Jubu ni naicho manja piavi nilani chin nilani cha manantu na ye yano mi avi azade zao manja su azamanai fa ya woshua anja you know manantu na ye yano mi avi Chachi lai tanzuno azavela isana kanani la no te aruvi lai sa jubu ni naicho manja piavi nilani chin nilani cha manantu na ye yano mi avi azade zao manja su azamanai fa ya woshua Eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aochoa izay tarihina ambassadeur ny Aochoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aochoa dia ety Tampona Ambohidrabeto, faritra Itosy, district Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajazy miainga eny amin'ny cité Itosy mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano.
rehefa tonga eo amin'ny siny be andrano indray ianao dia mbola mitoy miakatra Sanganize fitanzara mi famonzena sosianao ilay novonjeny navotany tamin'ny rany tsy mahay manotintsony no ankalazatsika la fetiny ao choix Matuno vidini otanzao asiune falina avana milau Faya ushuanu na mutetiki Ya ushuanu pa mutetiki No wakalazatika Let's get in your shwa Chamisayao, Nigeni geniteu, Ita di façon bajanamba uai, Lani quavuku, Nia tanuja, Atau kuavukuru wadalana man, Tanati azina, Yuno fiafara, Izalin janu azuku. Já no maço fundo, luz indiano e
Sayenaku Zare-rehetra nanako Fazarako aza mie nahitana Iosho anaraka anao Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be anao soa tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Yaoshua izay torina ambasadorina Yaoshua Zadia Elia Yaoshua de raina tsalotra mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny Yaoshua de tena finalina ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony izay nafantaranao any Yaoshua lay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua Zadia Elia Ireriany ny faefatra volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayava sy Yaoshua Kutungava taola ra yara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manaparo
iava Yahoshua TV hery fitiavana fahamasina. Ianao Yahoso amin'ny fiainana mandrakizay, ianao rery ihany no andriankinana, zay mino aonao tsy ho very mandrakizay.
fiainana mandraky zay ianao rery anoady ankinana zay minaonao tsy ho very mandraky zay ianao yahosoako nanafakako ianao yahosoako namonjy ny fanahy tsosy anao fa tsy hoe malagasy nianarana tsy azo vai ny vonina itao yahosoa tsy meno ny afaty azo zaray tsosy anao fa tsy hoe malagasy nianarana tsy azo vai ny vonina itao yahosoa tsy meno ny afaty azo zaray hoanao ianao yahosoako nanafakako ianao yahosoako namonjy ny fanahy indro ny famondena hoany firenenjehetsy tokana tsy maintsykena yahosoa mamela elo atao fanekena hoanio lona rehetra nao yahosoa ianao ianao ire indro ny famondena hoany firenenjehetsy tokana tsy maintsykena yahosoa mamela elo tatao fanekena hoanio lona rehetra ianao yahosoa ianao ire fa ianao yahosoa no lalan'ny famarinana ianao yahosoa ny fiainana mandraky zay ianao rery anoady ankinana zay minaonao tsy ho very mandraky zay tsy ho very mandraky zay zay minanao yahosoa tsy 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 very mandraky zay ianao yahosoa Sautanao zay rito andriamanitro ilainanao ny tany sy ny lanitra like taloha ankehitriny ary ny hoavy anome vonina hitranao nyatongavako etondroa yandriamanitra ray sy ahosoa tompoty eno ny vavaka fa miantso anareo za etony
efatra mifarany amin'ny fanompoko anao voninahitra sy aza ho anareo tera sy laza natolotroanao ekony rayo rayo mamindafo aminayany rayo rayo miantso anao zay kambavaly yaosua yaosua miandrandra valy mbavaka aminao yaosua yaosua miantso anao zay sy mitala amina efato anatinay ny fanjakana atao anyeny sitrapona atomboko ety amtany izany mandrapahatongako any tany tany anompo anavonao anompo anao atrany atrany ka omeo anay ery avitako izany reto zany voninahitra sy aza ho anareo tera sy laza natolotroanao ekony rayo rayo drandra valy mbavaka aminao rayo rayo miantso anao zay sy mitala yaosua yaosua drandra valy mbavaka aminao yaosua yaosua miantso anao zay sy mitala yaosua yaosua mamindafo aminayany yaosua yaosua miantso anao zay kambavaly yaosua yaosua mamindafo aminayany yaosua yaosua miantso anao zay kambavaly ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be anyaosha tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny yayava sy yaosha izay torina mba satorina osha zaty aha elia yaosano deraina tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera
tanteraka avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yahoshua ilay tena mary. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahoshua izay nitoriana ambasadoriny Yahoshua Ziadia Elia Ireriany. Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manidiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yahoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Basy Yahoshua. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Ny marina vao mifo mandrindry ny tontolo androko dia tsy anadino anao a Yahoshua. Ilay fitiavanao ay movaliko fitiavana nazanaiza misy ay dia tsy anadino dia nadino anao. Tunon rano titin tamyas vitalin Naisa misai manjitrin yandro piaina kwa Te amali fiti Uvaliku fitiavana Fitiavana na tulucha Shako Nidina lao mundia Uvaliku fitiavana Lai mafinyaretana Uvaliku fitiavana Majapafati kwa amali fiti Farana Yahoshua raha tongeny atratranao sambatrany fanahiko fa mbola hitsenanao eny amin'ny rao ny landitra hitsenany Yahoshua. Jai ni vata na vavava itena Yahoshua Ante udia mizai amaki vaki nyabaka bakinya wanyamina hitena wa yantura kine chachana
masa fifaliana atao amin'ny aosoa io afaliny sy aravony noentinay mankalazanao inety izay lay nofidiny falifaly zay miteranao afaliny sy aravony noentinay mankalazanao inety izay lay nofidiny falifaly zay miteranao Fayanao yaoshuano ankalazay ni anaranao no iray fatafaverina indray anaranao tsy omenay nafany voninay trafayanao yaoshuano ankalazay ni anaranao no iray fatafaverina indray anaranao tsy omenay nafany voninay Yandroandroan andro pifaliny ankalazainay anyaoshoa fa izy ilay mpanavotra nanafakanay am fahota Yandroandroan andro pifaliny ankalazainay anyaoshoa fa izy ilay mpanavotra nanafakanay am fahota Fayanao yaoshuano ankalazay ni anaranao no iray fatafaverina indray anaranao tsy omenay nafany voninay trafayanao yaoshuano ankalazay ni anaranao no iray fatafaverina indray anaranao tsy omenay nafany voninay menany afany voninay yaoshoa zay atao ifaly atao ijery manatanao zay Fayanao yaoshuano ankalazay ni anaranao no iray fatafaverina indray anaranao tsy omenay nafany voninay tsy omenany hafa ny voninany yaoshoa io zay
urano ulumbelum bulfatya habunjano iwo ulumbelum bulfat ya usuale mayer iziani matahur ya usuale mayer iziani amunjeno ratungam nyan paranyanye iziani amunjeno ratungam nyan paranyanye suara mula te tuantani simba menga tulumben sina tauna lambara kutandira ko ngase nanda rease simba nenya tise simba padi tamrai tibi tanizan kumbulan yentire ubao kamarube wiste wana teani plat harnu wambangeni milaza unite nani kumpanzaka iziwe kumpanzaka iziwe ya no panta kanjusi na malia sia oswa buala sanowe tihita ni pilatu sehelu kazina na meluhana zibo mekare bawo kanande yazuku abunui kumbuwe timba nenya tize timba ni batik tamrai Fatis nabitu rasmi hazu fizali nizari mulateni sadena lambaraka timba nenya tize timba nipati kitamraya numbuna tewambuni hazu fizali nizmatis kanale vinani pasa nastina tasnas dureseni hata fafates nansanga na tamatis tamnana pahatelu kita senandranazi nandesi ya uswantika ya uswantika yakatawani andatis ni petrake wakavananande amantaretituha izy tumbonanteya azonile faifana Ni voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be any aotra tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yaoshua izay torina mba satorina Yaoshua zaty aha Elia Yaoshua no derana tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafa faro famidera ny Yaoshua de tena finalina be
tanteraka avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahosoa ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yahosoa ilay tena mary. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahosoa izay nitoriana ambasadorina Yahosoa Ziadia Elia Ireriany. Ny faefatra volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yahosoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Basy Yahosoa. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Ery fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any, tena tsy androko mihitsy efa teo tonga any zaho. Vava mafale tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony. Tsy mpanota miaraka aminy kandao ianao raha hoany dia mbola mivony lanitrako manatra tena. Ipka fitiavanao ampoko tsy haiko nitsy tantara fa fonko meko eny hatramin'ny haiko na ho mora na ho mafy ireo aty sa iseo sa efa vonina ny afy fa tsara fineo anilany eo. Yahosoa ny fidy ahy zanako medrika andoha masina tanteraka am'zay tsara finao kafadoza na tsikitsiky na tomany nino niseo
ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aotra. Izay torina ambasadorina Aotra Zadia Elia. Aotra no dia raina tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Zadia Elia Ireriany. ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika Ety amin'ny fohy be ny fanjakana Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao. Yayava sy Aotra. Kutungava taola ra yara pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino
fidina zavaboary noarina yahosoangenaniry sakilalao tena tiny fononao iaradia ty jery anisaniza ka teno saropiaro amaliko ilay fity yahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka intsony anaraka naodorie yahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka intsony miala sanatry raiko ilay fitiavana fanomenao airery niranao no nalatsaka ho famonjenao atiovery sambatrao fa voafiry azoniko lay famonjena yanao mobaiko sy mandidy sao ty vady fanekena yahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka intsony anaraka naodorie yahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka intsony miala sanatry zegny rô basesy miaraka amin'ny ahosoa tahiny ahosoany zany k'andriamanitra jiaby tonga ketu amzika ambassadora leoshwazia dia elia izum turun fam zengarom tunangara neoshwa sengi matonga ne mfala rafazu nezon famunzenga Jaratika malagas fotonga ketu amzika ambassadora leoshwazia dia elia izum turun fam zengarom turnelana neoshwa sengi matonga ne mifala rafahazu nezon famunzenga
Angaran'Andriamanitra tegna marina sady magnala fahotagna maro safetiny Oshua magnasa nareo zay ho tonga Sanavahana nagasina vazaha magnasa nareo zay ho tonga Rusy Madagasikara rony voany agnarany Oshua Angaran'Andriamanitra tegna marina sady magnala fahotagna maro safetiny Oshua magnasa nareo zay ho tonga Sanavahana nagasina vazaha magnasa nareo zay ho tonga Hey karo Tsare tsare Atoroko anao zay tsy mahalala rô Izy magnala fahotagna rô Izy mitondragna an-danitragna rô Tsare tsare Atoroko anao zay tsy mahalala rô Afa migna rô miaraka amina Oshua io feno faniagy aravogna tsy ampitratra zay miaraka amina Oshua io Izy fa nizaka inty aho anao ambatibatika ay magnataony Mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony agny Oshua Mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony agny Oshua Efa voalaza an'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany Efa voalaza hatraminy ela be fa misy mpanompo iray voafidine Efa voalaza an'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany Efa voalaza hatraminy ela be fa misy mpanompo iray voafidine Elias zany ambassadeur ny Oshua Elias edia avy Madagasikara
Elia zany ambasadorny aosoa Elia zedia aveto gaskara tsika mila mietsike tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny aosoa tsika mila mietsike tsika mila mietsika atao mampanafana be fety bekat marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide mifalinondrikely ny aosoa olo mbo fidy malala vo antso ny aosoa mifalinondrikely ny aosoa olo mbo fidy malala vo antso ny aosoa efa volaza miloha ny lalana fa izy naseho anazy trafahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assure efa volaza miloha ny lalana fa izy naseho anazy trafahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assure marina an'zany tena marina an'zany tsy laingalaingy zany tena marina an'zany marina an'zany tena marina an'zany tsy laingalaingy zany tena marina an'zany tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny aosoa tsika mila mietsika atao mampanafana be fety bekat marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide sama miara mandihy malagasy voafidy miara mifaly amin'ny 4 marsa zay tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide
fa ampizaina dala ka iverina tranony ray tolay zanakada baby fare fa mati ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, faites bien Yaoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayaba sy Yaoshua. izay torina mba satorina Yaoshua zady aha Elia Yaoshua no dirana tsalofa mamiala ny tsinjaka kaza miafa faro ny tena koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua ziady a Elia irery ihany volana maro zao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayaba sy Yaoshua. Kutungava taola ra yarapety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Yaoshua zany e
ao choix vonantahatra tsisy nyahiay fefagniao choix zao ka tsy misy marombakay fireo mamela pandrika anopotsika fireo manao ratsy agno levona fefagniao choix zao ka tsy misy mahakasikay daholo choix no velonao manaty kwao fahizy no manjaka ntsaiky sampoko Ni fiainana tsara tena mirindra ao amin'ny ahosoa tsy mahay manota tamin'ny androko zao zany no tonga maniry ty olo iaby ny ahita ni fiainana tsara tena mirindra ao amin'ny ahosoa tsy mahay manota tamin'ny androko zao zany no tonga satria fanahy voavonjy ao voafidy ny ahosoa satria fanahy voavonjy ao entiny amin'ny ray satria fanahy voavonjy ao teo am'izao tontolo zao e manambara fa tsara iahosoa mpamonjy ahosoa tsara iahosoa voakarakara zao sy voaro tsy mahay manota miavaka maro onjikely ny ahosoa miaraka am'zy adia entina any amin'ny lanitsy ny lanitra satria fanahy voavonjy ao voafidy ny ahosoa satria fanahy voavonjy ao entiny amin'ny ray satria fanahy voavonjy ao
teo am'izao tontolo izao e manambara fa tsara Yahoshua mpamonjy Yahoshua tsara Yahoshua nany anjely azy tsy mitovy amiko e nataony mpanompo re zao nataony zanake sarobidy izay tena valera be satria fanahy voavonjy aho voavidiny Yahoshua satria fanahy voavonjy aho entiny amy raha satria fanahy voavonjy aho teo am'izao tontolo izao e manambara fa tsara Yahoshua mpamonjy Yahoshua tsara Yahoshua
rariny tsinjaka rariny zay ray bitaka rariny zay ray tsinjaka fa marina loatra ny andriamanitra ebazonay ny faresena ry mahery be maheny ny andriamanitra rariny zay ray tsinjaka rariny zay ray bitaka rariny zay ray tsinjaka fa marina loatra ny andriamanitra nandratsana ny rano tety ambony tany fanahy efa tosa fa lasa mpandova ny tata efa oentiny sy aty elia zaly fanahy satondrokely nafany ao soa tsy ho very amin'ny hery ny rano nalatsaka sainy na afaka ino tsy adino fa tsy maintsy valiny lay fanahy nafotany ao soa ka tena faly ao fa tsara finao zaly fanahy novidiny ao soa zaly fanahy tena diny ao soa zaly fanahy novidiny ao soa zaly fanahy tena diny ao soa mafana tila olo allo tsika itinjaka zaly fanahy vempifaliny afaka iasa te sisy faoriny pitindrany ao sa tamin'ny azo fitsalina ny rano eny elia laisandrotiny sody ao sa fa tena avitra nasorona ny nofo nafatika fanahy fafanao ny lota nasorona ny lota lasolo mba fahoaritsy mba mpanota Zaly fanahy navotany ao sa ka tena faly ao fa tsara finao zaly fanahy novidiny ao soa zaly fanahy tena diny ao soa zaly fanahy novidiny ao soa zaly fanahy tena diny ao soa dekale miaraka amin'ny ao soa tia mafana ty androany zaly fanahy ofonjy sofidy ny rany ao soa nanadio sy ny vidy amitsady elia ny fanala idy nanapaka nata ao anaty magidy fampianariny ao soa loha rano mamy sakafo ny fanahy ofidy eto tany fanahy voalatro am lanitry ny lanitry zay teo fanahy mana rany elia Zaly fanahy navotany ao soa ka tena faly ao fa tsara finao zaly fanahy novidiny ao soa zaly fanahy tena diny ao soa zaly fanahy novidiny ao soa zaly fanahy tena diny ao soa ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, vety be any ao soa
antsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yalava sy Yaoshua. Izay torina ambasadorina Yaoshua Zadia Elia. Yaoshua no dia any tsalova mamiala mitsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny Yaoshua dia tena fifaliana be. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua Zadia Elia Ireriany. ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika Ety amin'ny fohy be ny fanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yalava sy Yaoshua. Kutungava dahola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Arabanya Yaoshua, Hamizao, Feti
Mbola tsy regninao moa aza manota intsony igny anao mbola variana to Ami faurina leile Nifirana nilamita Naumura na usaruta zao Efa pulu na iarita Ayereza iana Azamuraki Dijuru watara Yawoswane umbana
faliko fity satria tiako ianao anaraka anao zay aho soa anompo anao foana sao fa mamikorelay fitiavanao ay faliko fity satria tiako ianao kanaizanaize no misy ay ninonine ataoko dia arovako mave ny famasinako amalizao amale lalana ratsakao yahosoa dia ataoko daholo ire se asa sokatao amalizao e amale lalana ratsakao yahosoa dia ataoko daholo ire se mety afaly anao ifanobokanao yahosoa tsy maintsy ataoko tanteraka fa mamikorelay fitiavanao ay faliko fity satria tiako ianao ifanobokanao yahosoa tsy maintsy ataoko tanteraka fa mamikorelay fitiavanao ay faliko fity satria tiako ianao kanaizanaize no misy ay ninonine ataoko dia arovako mave ny famasinako amalizao amale lalana ratsakao yahosoa dia ataoko daholo ire se asa sokatao amalizao e amale lalana ratsakao yahosoa dia ataoko daholo ire se mety afaly anao ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Yahosoa tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Yahosoa izay torina mba satoriny Yahosoa zady aha Elia Yahosoa no dia raina tsy aloatra mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny Yahosoa dia tena fifaliana be ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahosoa ilay ny teny taminao hoe
aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aochoa ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aochoa izay nitoriana ambasadorina Aochoa Ziadia Elia Ireriany. Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aochoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Basy, Aochoa. Kutungava daholo raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any, tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho. Fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any, tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho. Eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery fitiavana fahamasinana. Hery fitiavana fahamasinana, ilay radio tsy manam-paharo, tsy manam-paharo, tsy manam-paharo. Iava Aochoa TV, hery fitiavana fahamasinana. Ya, dia faly tokoa miarahaba ny ambassadeur-ny Aochoa, dia miarahaba ny Siriana, dia miarahaba nareo telo mianadahy, dia miarahaba antsika rehetra ny atokantrano any. Tonga indray tsika amin'izao fanentanana satria efa kaiky dia kaiky ny fety any fahaefatra ny volana marsa, efa pitsy dia pitsy moa izay fotoana izay, efa mentanentana be ny fo amin'ny fitsenanan'izao fety be ny Aochoa zao, dia tonga eto amin'ny fanentanana indray tsika izy telo mianadahy. Ie, dia torak'izay koa ny tena miarahaba ny ambassadeur-ny Aochoa Ziadia Elia, miarahaba ny Sireny ihany koa ary miarahaba nareo telo mianadahy tonga zao eto amin'ny fanentanana zao. Ie, dia faly miarahaba koa zany tenako miarahaba ny ambassadeur-ny Aochoa Ziadia Elia, miarahaba anao koa Siriana sy ny ankonany, dia miarahaba nareo telo mianadahy, miarahaba antsika ato tokantrano ato, miarahaba toko. Voalohany indrindra dia miarahaba ny ambassadeur-ny Aochoa Ziadia Elia, dia miarahaba ny Siriana sy izay rehetra manaraka ny tokantrano, dia miarahaba nareo telo mianadahy, miarahaba toko. Amin'izao efa akatroky ny fety ny Aochoa zao moa ny cadeau efa nisokatra, nanomboka omaly dia efa nisokatra mihitsy ilay cadeau, ny Aochoa ilay tena cadeau. Tena tsara indrindra ho antsika, ka ho an'izay rehetra tiany Aochoa, tian'izany hoe ho afa-pahotana zany, tongava rapitso amin'ny valo maraina fidirana ty, dia tongava daholo fa tena mahafinaritra tsara tanteraka ane izany hoe tsy mahay manota intsony zany, miaraka amin'ny Aochoa ilay toriny ambassadeur-ny Aochoa Ziadia Elia, izany faratapony tsara indrindra. Ary iarahantsika mahita tokoa fa efa
efa tena tombotra efa ora sisanao gadina ora sisanao ndrasantsika fotoana vitsy dia vitsy tokoa ny fanomanana ty efa tena makotrokotroka fa dia mitaonantsika mianakavy any atokantrano any tsy andry antsony hanaraka foana ny RTV SFF mba ho tonga amin'ny fankalazana fety be any Aosoa ary efa ela koa moa zay fahamaray zay fa efa efatra volana marsa dia zay mahatonga anay eto mbola nentanareo ato tokantrano mba ho avy nareo zareo satria fety maresaka io miavianareo tsy haneny satria tsisy fety mitovy amin'io koa ary tsy hay aza io nafa tsy impolo sasy zay fety ny 4 marsa zay fa manentana anareo zany zahay mba ho avy amin'izay fety maresaka mangotrokotroka androany tsika mbo hitsenan'izay fiavian'izay fety ny Aosoa zay ary efa manomboka androany ny réveillon tonga dia efa omany ny lamba sy ny akanjo rehetrarehetra ny volo tonga dia andana mandeha manamboatra volo fa mety ho laharana be mihitsy ny coiffure amin'io tena laharana mihitsy satria samy andeha anamboatra volo raha mbola tsy nahazo akanjo moa anao dia tonga dia andana vidio engany efa tena fety be io zay anasany anareo any atokantrano tena mitongava fa sao aneniny tena mitongava fa aza miandriandry fotoana lava zany tonga dia mitongava ya tsy misamo manentana antsika ao atokantrano ao mbola 3 mars androany mbola azolasaina mbola tsy tara tsika raha hoe zao mbola andeha himakomana dia manentana antsika andeha himakomana satria raha ohatra hoe andriandro fotoana eo efa tongotra ihany azolasaina hoe tongotra ihany fa eny mbola tsy tarana izany satria mbola 3 androany tsy adinao ihany koa androany misy réveillon be androany manomboka amin'ny valora alina ie dia nentanana antsika ao atokantrano mba naraka ny radio télévision na CFF satria na mbola any amin'ny faritany ary ohatra mifaritra Ambositra iny Atsirabe mbola mahatratra tsara ny fety ny Aosoa raha amin'izay miainga fa raha digo moa efa tsy mahatratra tsony fa ho antsika rehetra aty marina mihitsy zany ary tsika rehetra izay eto amin'ny faritra Antananarivo sy manodidina rehetra aza miandriandry fotoana tsony fa alaminy tsara ny programanao rehefa mahatsapa fotsiny ianao fa tsara zany hoe tsy manota intsony zany tsara zany manafaka fahotana zany Aosoa le tena manafaka ary izy ilay toriny ambassadeur ny Aosoa sy ady Elia irery ihany ilay manafaka amin'ny fahotana tena mahafinaritra ny menao anatin'izany hoe tsy manota zany tsony izy telo mianadahy ary izay mihitsy moa le tena fifaliana lehibe hitaomanay anareo hoe hanome fankasitrahana sy fisaorana ny amin'ny soa vitany Aosoa satria tsisy Andriamanitra teto amboniny ity tany ity na vita nanafaka ny olona tao anatin'izany fahotana zany akoatrany dada Yayava sy Aosoa irery ihany sady zay mihitsy iny satria tsy nisy Andriamanitra nahafaka fahotana zao raha tsy Aosoa ka zay afaka fahotana zay zany mbola manentana zahay hoe miavianareo hiatsika n'izao fety ny Aosoa zao sao dia fahatongavanao ao zany ro hahavoafidy anao hahavoavonjy ny fanahinao zay ato tokantrano ato ka tsy raha fety mitovy amin'izao tontolo zao any io ka atahoranao hoe hisy angalatsy na hisy hamamonana raha fa tena fifalia io tena sotroina avy any amin'ny Aosoa le fifaliana ho azonao amin'io azahoanao fitahina ho an'ny fanahinao zay ahafahanao tsy mahay manota sasy ka zay zany nanentananao hoe soany zao tsy mahay manota sasy zao ka misalasala ka matahotsy fianakavia maro samihafa le fianakaviana aza tahora moa fa le fanahinao ro vonjeo tena aza misala mihitsy fa ina moa maharatsy izany hoe tsy manota tsony zany tsy hitako mihitsy maharatsy izany iny fa nefany zany sarotra amin'ny olona mandray izany nefa zavatra tsara mahafinaritra zany zay zao avy any fianaratsoa zahay tsy nisalasala mihitsy nakatỳ nandanina fre mihitsy satria zavatra mahafinaritra be zao ve zavatra soa no hitanay aty fa tsisy hamaty antoka anay akoriny ka na dia lavitra aza ny toerana tsy mahasakana anay zany fa tonga foana zay sady inona koa moa irina koatran'izany afa-pahotana zany zany ny tena tsara indrindra zany tsy hitako zany tokony mbola ampisalasala zany ny tena tsara indrindra zany tsy zany ka mitongavana tena mitongavana arapitso andana tonga dia homany daholo ny fitaovana sy ny rehetrarehetra aseho ny fianakaviana akaiky anao raha mbola tsy nanasa anao zay vahiny aseho daholo na zanaka anao tsy haiko na raha vavinao aseho mitongava monjy fety be ny Aosoa amin'ny 4 mars arapitso zay tena fa fotoana fohy sisany ary efa manomboka androany ny réveillon tena efa manomboka androany mihitsy ny réveillon ka aza misalasala tonga dia mitongava daholo fa tena maharesaka mihitsy io fety io tena maharesaka tsy misy ohatr'izany mihitsy ka mitongava daholo raha mbola fety bon'ny tany tsisy tsara mihoatran'izany hoe fety ny 4 mars fankalazana ny fanomezana fisaorana sy fankasitrahana ny dada Yayava sy Aosoa zany satria
io lay fanahinao mihitsy no mifaly ao anatin'izany hoe lasa tsy mahay manota intsony fa tena sambatra ane io tsy mitovy amin'ny any amin'ny anyvelany any a satria ny anyvelany any raha mifaly a misotro toka izy a teny aorinana iny nefa de lasa fahasorenana foana ary tsisy fifaliana zany any na hoe anao zavatra ratsy ny olona aorinana iny a fitaitainana tebiteby foana ny miainao anatiny olona avy manao zavatra ratsy izy fa ny miaraka amin'ny ahosoa lay tsy mahay manota intsony lay fanahinao mihitsy ane ny faly ary iainana moa zany miaraka atao amin'ny ahosoa zany hoe fifaliany fanahy zany ho anareo zay mbola nivelany any mahatsapa ny teny marina mahatsapa marina iahosoa efa maharaka ny fampianarany ahosoa na mbola tsy maharaka ihany koa fa mahatsapa hoe tsara ane zany tsy manota tsony zany a tena tonga ava mihitsy fa andro lehibe ho anao io fotoana io a fa efatra ny volana marsa zay efa ora tokoa moa zany isaina zao a satria efa pitsy de pitsy zay fotoana zay de tonga ava mihitsy fa tsisy fety lehibe mihoatra noho zany fanavotana nataony dada avasy ahosoa zany a fanomezana fakasitrahana azy amin'ny faefatra ny volana marsa maro de maro tokoa moa izy teny mianadany hoe efa tonga namonjy an'izany fety be ny ahosoa zany ary maro tamin'ireny ary nahatsapa hoe teo amin'ilay famonjeny an'ilay fety mihitsy nahatonga an'ilay fanahiny voavonjy satria nahatsapa le fanatsehany ahosoa lay fanahy nahatsapa ny atsarany ahosoa lay fanahy de tonga tsy nahafo intsony ka tsy hainao na mba amin'ny fotoana io ihany koa ny amonjeny ahosoa ny fanahinao tena tonga ava fa tena tsara ne ahosoa zany izy telo mianadany tena tsara sady zao e laha tamin'ny fetiny tamin'ny tao lasa zao tena tsara amty tao raiky tiky mihoatra lavitsy n'izay koa vao mainka mihasoa zany le fetiny ahosoa amin'ny 4 mars amty tao tiky ka miavia zany tsy haneny satria aleo zany mahita ato zay tantara ary lafa avy koa zany iha mba avy amin'le hoe hamonjenao ny fanahinao fa tsy hoe avy avao hoe hijery aia zao ambassadeur ny ahosoa zao le fanahinao mihitsy zany rentaninay hoe mba vonjeo miavia zany hoe mba hazo fifaliany zay famonjena ny fanahy zay fa tsy mitovy amin'izao tontolo zao any io fety hoe de efa mitsinjatsinjaka ena avao de samy vita mba tiany an-tanako zany hoe mba misy vokatra azonao zany vao miala eo amin'ny fety io eo safe ia tsy maintsy hazo raha vao avy aloha voalohany indrindra le fanahy fifaliana zay sosotsoinao hazo fifaliana anao de aza mety hoe sakasakana ny fianakaviana zanakinao ohatsy hoe anao hoe tonga hoe maresaka zao fety zao de ho avy zao amin'ny 4 marsa de rehefa miverinany am'izay hoe hataotsa fianakaviana zanaka ao sakasakana aza vonona am'izay mifanahinao satria vatanao ro tavano hoe fivolanany toliara zay tavano ty vatanao vonjeo fanahinao am'izao fanetanana zao risy telo miraha manada tsy manana anjara daholo ny rehetrarehetra amin'ny fanetanana nisan'izany afaka mandefa vidéo-ny ao tokantrano ao manentana ny olona rehetrarehetra satria antsika rehetrarehetra zao fanetanana zao fa alefaso ny vidéo tsika fa afaka entanana ny olona ny havana akaiky ny namana akaiky na ny namana lavitra any afaka entanana milala ny vidéo mifampisehonareo ny any tokantrano any ny fanomanana hoe ohatr'izao ny fanomanana ato ohatr'izao ny fahakalazana zany hoe fety be ny ahosoa zany de tonga avy alefaso ny vidéo-nareo efa hitatsika eo amin'ny fahitalavitra io moa ny numéro WhatsApp andefasana le vidéo plus 261 34 75 936 00 tsy any afatsika mandefa le vidéo tsy any an-tokantrano fa nareo any an-tsena any am-bazary any eny an-dalana eny afaka manentana an'izay afaka mandefa an'izay vidéo zay nareo mba ho hitanay hitan'ny olo maneran-tany hoe io le faresaky fona manentana fa atsika rehetrarehetra mihitsy miaraka tena zay mihitsy ny raha vavy tena tsara loatra ty fety ty re olona tena tsisy fety tsara mihoatra ny ty raha mbola eto ambony tany satria iahosoa le manala ny fahotana anao ka lazaina amin'ny 4 marsa io ka zany Andriamanitra goavambe zany fa tsy misy Andriamanitra mahafaka amin'ny fahotana raha tsy ahosoa rery zany mbola tsy nahita mihitsy tany ela ihany ry fotoana zany efa ngamba mety efa misy efa fotsy volon-doha ngamba ny tao anatin'izany afaka fahotana fa mbola mpanota foana ka natongavany ambassadeur ny ahosoa Zadia Elia io teo vao nisy am'izay le hoe afaka ny fahotana tonga olona marina masina fa hatramin'izay mbola tsy ary nisy mihitsy zany ka mitongava nareo amin'ny ara-pitso amin'ny 4 mars io tena mitongava so anenina sady zao hoe any amin'izao tontolo zao any aza devoly ro
andraindrainy any atany fety any ka vao maika zao Andriamanitra ny tompony dihy Andriamanitra ny tompony fiderana sy ny fifaliana dia tsy maintsy aty zao no ahitana an'izay hatsarana be amin'izay fety izay amin'ny fifaliana iabiaby ao hitanao le tena tompony koa tonga eo arapitsy Zany Yahosoa zay aby tokony hoe hanentan'izay hoe Yahosoa mihitsy roho avy etoy hiatsika an'io fety io dia zay zay nanentananareo hoe miavia lahy hahitaka an'izay Andriamanitra tsara zao satria tsika tokoa izy telo mianadahy ela ihany ny lalaovana tany ivelany tany ataoko hoe lalaovana le izy ny niainana tany amin'izany hoe mbola mpanota tany aloha tany mbola tsy tafiaraka tamin'ny Yahosoa maro ny zavatra efa natao ny dingana natao tany izay faharatsiana natao rehetrarehetra nieritreretina hoe azahoana fifaliana kanefa tsy tany le fifaliana fa rehefa tafiaraka tamin'ny Yahosoa tato vao tena hoe nazahoana le tena fifaliana le anao le miainao anatin'le hoe tsy mahay manota intsony fa fahasambarana anie zany ary zany mihitsy tena mahasambarana le tsy manota tsy hoe eto Tananarivo no miaina amin'izay fangamba raha nanaraka tele zareo tamin'ny rapitsy nahita le nijoro vavolombelona ary tanora mihitsy ny ara maro no nijoro vavolombelona teo tsy mahay manota intsony na hoe any alavitra ara zay fa miaina amin'le anatiny tsy mahay manota intsony fa tsy eto Antananarivo rery fa tsy mahay manota daholo vao miaraka amin'ny Yahosoa zay toriny ambassadeur-ny Yahosoa Zadia Elia rehefa nataony batisa dia efa tonga dia tsy mahay manota intsony anao ary manana an'le fanahy masina ka mitongava daholo ianareo arapitso amin'ny 4 marsa io aza tsy na fisalasalana intsony fa tonga dia mitongava daholo tena fety maresaka io tena maresaka mba miavia nareo hanentan'izao fety soa zao lefa hafanan'izao fety zao zany ro anentananay nareo koa lahe tsy nohony fiderana ao siriana hanafanan'le fotoana ao amin'le hira sindi nareo mety hoe ao amin'ny tele HCFF avao hitahanareo tarehiny amin'ny radio heno anareo ny feony siriana fa lafa amin'ny 4 marsa io hahita azy mivanta nareo hoe ka izao zany siriana zao rehefa miakaty sehatsy dia na anatin'ny tononkirany aza dia fa miteny afahanao hoe mandresy latsy hoe zao marina dia tena teny marina avy amin'ny Yahosoa ka izay mihitsy any izy telo mianadahy no tanantsika ny any tokantrano mihitsy ihany hoe tonga avy sendra amin'io mihitsy ny sokafany fonao mba hatafaverenanao amin'ny Yahosoa tena tongava mihitsy tena tsara ane zany ary tsy adino ihany koa manentana ny any tokantrano ny any an-dalambe ny any amin'ny rehetrarehetra any andefa n'ilay vidéo azadino mandefa n'ilay vidéo alefaso ny vidéo nareo fankalazanareo fanomananareo mifampisehonareo ny hoe ny atsarany Yahosoa any amin'ny fiarahanareo amin'ny fanao amin'izany fety zany dia tena tsara izy telo mianadahy tena tsara ty fety be ny Yahosoa ty tena tsisy fety mihoatra lavitra no io fety ny Yahosoa 4 marsa io mantsy efa ela ihany namonjena fety tany amin'izao tontolo zao tany fa tsisy akoatran'izany hoe tafiaraka amin'ny Yahosoa zany fety ny Yahosoa zany ary amin'io tena ilay fonao voadona mihitsy zany io fonao hoe tena tafaverina ihany tamin'ilay mpamonjy ana eo mantsy le tena fifaliana lehibe mihitsy no voalohany amin'izany satria hoe niona amin'ilay mpamorona anazy izy ary tena tsy andro dia tsy andro mihitsy ny hoe amesana fakasitrahana ny dada iavasy Yahosoa amin'io fotoana io satria izy ilay nanavitra izy ilay nahafony ainy izy ilay nahavita hoe nandatsaka an'izany teo amin'ny hazo fijaliana be fitiavana anie zany nanaiky namonona ny Yahosoa na minaiky namonona an'ilay zanany dada iava noho ny amin'ny fitiavana antsika olombaina vovony tsy ho afaka amin'ny fahotana ary eny mihitsy moa mbola hitenenako an'ireny mpisandosandoka hoe mitory filazany tsara mitory ny vaovao mahafaly sy ny sisa ny velandreny satria raha tena nidina tety tokoa moa Yahosoa nandatsaka an'izany teo amin'ny hazo fijaliana maninona ny mbola mpanota foana ka rehefa mahatsapy ianao hoe raha tena tokony raha ny zanaka anao nafaka volazany soratra masina hoe raha ny zanaka anao nafaka dia ho afaka tokoa ianareo raha mahatsapy ianao hoe tokony afa-pahotana miaraka amin'io Andriamanitra marina io tonga afa ty amin'ny Yahosoa fa tiany misy an'izany tena mahafinaritra anie zany iainanay zany rehefa tafiaraka amin'ny Yahosoa iainanao ihany koa zany rehefa tianao na napakevitra hiaraka amin'ny Yahosoa sady raha tena filazany tsara ny toriny tokony efa tsy nanota ntsony ny olona rehetra teto ambony tany fa hita be mihitsy fa hoe filazany ratsy filazany loza no entiny fa tsy hoe filazany tsara zany fa raha ny tsara no entiny tokony efa tsy nanota ntsony ny olombelona teto ambony tany fa ela nge zany 2 arivo taona zay ka raha tsara ve no entiny tsy efa afaka amin'ny fahotana daholo ny olona fa zay ny porofo hoe manatona ty amin'ny Yahosoa fa tsy afaka anareo zany Andriamanitra zay tomponareo any na iza io fa ato amin'ny Yahosoa zay toriny ambassadeur-ny Yahosoa Zadia Elia ihany no mahatonga ny olona tsy mahay manota ary io tsy angalarina mihitsy io na hoe sandohana
tsy hay mihitsy zany sandohana mihitsy ka ahoana moa ny sandohana zany hoe afaka zany satria iainanay anie zany tsy hoe amboamboarina korina hoe resadresaka fa tena iainanay fiainanay andavanandro mihitsy zany izy zany afaka mifahotana zany ary izay teo alohany niaraka tamin'ireo Andriamanitra tsy izy ireo fa fantatra mihitsy fa tsy misy afaka mifahotana zany any na niezaka tahaka nina raha fa tsy mety mihitsy zany fa ato amin'ny Aosoa ihany misy an'izany afaka mifahotana zany fa tsy vita amin'ny fihezana zany fa le fanahy masina ao anatinao mihitsy ny mitondra anao makany amin'ny tsara sy ny zay rehetra tokony atao manoranao amin'izay ataonao dia tsy mahay manao ratsy ho azy anao fa tsy hay isandona zany hoe isantoka tsy mahay manota isantoka nizao fa tsy mety zany io fa ato amin'ny Aosoa ihany zany vao possible fa raha any tsy miexista mihitsy zany ka sady io ane tsy raha hay amboamboary le tsy mahay manota intsony tsy hay amboamboary sarotra ho anao hoe iha mbo manao raty mbo manao raha tsy mety nefa hivola hoe zao tsy manota sasy zao olo marina sady masina zay tsy afahandrozy tsy ahaizandrozy miteny hoe zahay koa ne tsy manota safe le raha tsy iainany fa le tsika zay atao amin'ny Aosoa zay miaraka amin'ny ambasadorany Aosoa Zadia Elia zay ro fa miaina anatin'ny raha zay le mahatonga tsika say hoe zahay fa tsy mahay manota sasy fa lasa olo marina sady masina fa reo ivelan'ireo zany na misandoka manao kory tsy maintsy tsatsy eo avao na mizy amin'ny fotoa volanana iny aza mbo misalasala hivola hoe zahay koa tsy mahay manota nefa izy fa misandoka mbo manao raty fa le tsika nefa raha vao hoe mitory na mitena zahay tsy manota sasy tonga de voapirofo sady le izy ane fiainanao mihitsy iainanao anaty izy ty zany tsy aisandohana ny fanahy masina tsy aisandohana zany zay zao raha miteny zay hoe afa-pahotana tsy vavanay neny miteny zany fa iainanainanay le izy ary io moa no tena etsokony any atokantrano mihitsy ireo fiarahamonina manodidina sinsisy satria ny olona dia mahatsapa zay mahita an'le fiarahamonina hoe mahita ny olona miaraka ato amin'ny Aosoa miara-miaina amin'ny olona mivavaka amin'ny Aosoa dia samy mahatsapa hoe mahafinaritra re zany tsy manota zany intsony mahita ny olona ato amin'ny Aosoa hoe tena sambatra miadana sady miainao mpilaminana fiadanana tsisy tebiteby ty tsy ahamy zany hoe tsy mahay manota zany intsony finaritra ao anatin'izany dia tonga ava ianareo mba andray ihany koa andray ny hatsarana fa tsy angetaheta fotsiny angetaheta-mbolo lakanao izy araka le tenentsika teo ry izy teminada hoe afaka mandefa vidéo-ny ao tokantrano mifanetana sy mifanehoam-pifaliana amin'izao fanomanafety zao dia efa misy vidéo vonina ao amin'ny teknisianao ka anaraka an'izay ngamba tsika raha efa voniny teknisiana dao ary Salama daholo faly miarabantsika rehetrarehetra ao atokantrano ao amin'izao akatroky ny fety be any Aosoa zao raha andro sisa raha pitro sisa dia tonga le fety efa ela ny andrasana an'io mafana io na zao fa lefalefako aloha ny fampangatsiahana aloha dia zao fa tena hafana io dia asaina tongava daholo zay tiany Aosoa rehetrarehetra sy teo afaka amin'ny fahotana ohatranay satria izy le Andriamanitra mafita ny samy izy ihany ya dia faly miarabantsika rehetrarehetra ato tokantrano faly miarabany ambasadorny Aosoa Zadia Elia sy ny ankonany ihany koa amin'ny zao efa akatroky ny fety be any Aosoa amin'ny faefatra volana maso fifaliana be ho anay no maneho izao fifaliana izao ho atsika rehetrarehetra fijery Fitana
stevieauchois.com où tu tapes à Bah, tu m'envoies, tu ouais, je m'envoies le lien. t'envoie. Ouais, c'est sûr. C'est sûr. Donc voilà, merci beaucoup pour ton aide. Et voilà. J'espère que tu seras connecté mardi. Oui, je vais essayer. Merci pour ton invitation. Ok, merci. C'est top. Managatsika rehetrarehetra ho tonga amin'ny fety Niaochoa ny 4 marsa amin'ny talata avao a dia tongava daholo zay tonga Niaochoa rehetrarehetra dia manomboka amin'ny 7 fotoana azadina dia misaotra betsaka ny ambassadeur. Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany e. Ya, mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa mahita ny fanehoam-pifaliana ny avy any ino moa zany avy any Chine ny hitantsika teo iny a, mahafinaritra mihitsiny. Dia mitaonantsika rehetra ihany tsy adino mihitsy mitaona satria na ny fanomanana tena efa mandeha be mihitsy ny fanomanana moa zany efa presque voaomana le izy a, fa dia hoe fitsenana izay fety zay a, fotoana fohy dia fohy tokoa sisa tena efa tsy andry tsy hitako toy izay lazana azy efa tena tsy andry. Efa maresadresaka izy amin'izao androany le 3 efa hitanao hoe fampahana any le fanomanana ny 4 marsa le mpanao tamotamo reny zao ao efa lasa. Dia niareo tokantrano ato mbo tsy tara nareo zao la mbo mioma hiatsika an'izay fety Niaochoa zay mbola entany. Hitanareo zao reny any ampitan-dranomasina any manao akory ty faresaky ny regny sa manao akory raha vavy ranaday tsy le maresaky sao teo. Ampitan-dranomasina reny manentana fomba hoe ho tonga indrindra fa eto Antananarivo eto Madagasikara no misy an'le fohy be an'le fety sady izy le raha vavy tonga eto mihitsy ny Niaochoa amin'ny fotoana rapitso io. Zany hoe dia tsy mba hoe ataitranao le namorona ny fanahanao mihitsy no tonga eo e. Tena tongava tena tongava fa tena fety be mipoapoaka tsisy ohatry ty mihitsy. Sady tsy fantatra tsony amin'ny herintaona fa tsy aleo hoe mba tonga sady anenenana amin'ity mihitsy nefa hoana le teny hoe amin'ity tena afaka manarara ohatra zany amin'ny fankalazana satria ny amin'ny herintaona ny mety efa voasakatsaka nefa tsy haintsony amin'ny herintaona io fa ny amin'ity zany azo lasaina hoe faraparany ihany izy ty ny tena ahafahantsika mankalaza ahafahantsika mankalaza n'izany fety be Niaochoa zany dia mitaona ny rehetrarehetra ireo izay mahita an'ireny hoe mpanao tamtam re mandeha any an-dalambe reny mitondra miaraka amin'ny tomobile fiara sy ny sisa manao publicité mandehandeha any zany mitaonanao hoe izay ty zany tsy manota intsony zany a le Andriamanitra mitenenao hoe aza manota intsony Niaochoa ty mitaonanao amin'izay izy hanantonanao amin'izay hanapahanao hevitra amin'izay hoe tongava amin'ny fotoana io rehefa hitanao fa tsara zany tsy hanota intsony zany fa raha hoe moa tsy fitiavana n'Andriamanitra ohatrany tsy dia misy ilaivana anao aty tsy fitiavana ny dada Iavasy Niaochoa fa hoe resaka hanina na hoe resaka sakafo zany tadiavinao tsy dia misy ilaivana anao aty loatra raha zay
fa ianao le hoe mitady famonjena mitady fanavotana ny fanahy tonga ava mihitsy fa tena ianao mihitsy le tadiaviny ahosoa amin'io ianao mihitsy le asana ianao le mahatsampa mahita ny atsarany ahosoa ianao zay tsy mba nanohatra fa nanaiky ianao raha mahafantatra ny ao anatinao fa marina iahosoa le ao anatinao le fanahy ao anatinao mihitsy ane zao fonjena zao e tonga ava amin'io fety io amin'io fety io no mety tena hoe hisokafany fonao amin'io fety io ihany koa no mety handraisanao ny atsarana le cadeau zay tena efa sokafinao le cadeau iahosoa le cadeau ary tena tsara zany hoe iahosoa mihitsy no cadeau anao atena zany tena faratampony tsara mihitsy zany dia zay no anentanana anao hoe cadeau menanao Yahosoa manafaka fahotana dia ianao zay tena tia be any Yahosoa zay tia azy entanonay zany mba ho avy amin'io fetiny Yahosoa amin'ny volana fahaefatra volana martsa io então moa fa ny any lavitra any aza mbo mandefa an'izay pub zay mbo hoe falifaly hoe amin'izay fetiny Yahosoa zay ka vao maika anao eto an-toerana eto anao zany hoe frébus avao zao andehananao manahaky zao inany koa zao baka Toliarany 1000 kilometra zay lavidavitra amin'ny Saraty zao roa andro zay vao avy atoy fe tsy lininay zany hoe ary tsy satsinay tsy tonga zay satria tsara be Yahosoa tena soa Yahosoa na ny amin'ny faritra Dego reny ary moa dia tsy mahandro tonga marina fa sarotra lalana satria amin'ny faritra Dego iny misy fahatapahana lalana makany amin'izao dia tsy maintsy hoe miapitapita lalana zany fa saingy tsy sakana ho an'tiany Yahosoa zany fa efa tonga zao ny avy any Dego ny avy any ampitan-dranomasina ihany koa efa ao zareo avy any satria mantsy eto Madagasikara ihany le fanjakana masina zay miaraka amin'ny ambassadeur efa miparitaka maneran'izao tontolo zao rehefa nandeha ny tongotry ny ambassadeur ny Yahosoa reny efa tonga tany Inde tonga tany Amerika tonga tany Togo tany amin'ny faritra Afrika tany Comore sy ny maro isan-karazany any Comore koa zao fa tonga teo raha tamin'ny maly iny efa hitantsika sy atany tele teo hitantsika teo ny avy any ny avy any Comore ny avy any Togo ihany koa dia mbola BDB no tonga zany any ampitan-dranomasina any fa maro nonjy ny Yahosoa any dia zay zany hoe mba aza matoritory ato an-trano ato efa kely sisa le fotoana na ny fotoana zany faranany tantarany tany tiky dia efa kely sisa fotoana iarahanao amin'ny Yahosoa amin'izay fety be ny Yahosoa zay mety ho amin'ity 2025 ty farany ka mandehana tsy haneny efa hafa avao zany mahita toy zay tantaran'olo sady ny fahatongavan'ireo ondrikely efa ny tany lavitra reo koa ne manaprofo mihitsy hoe tsy raha fety moramora ny aty matoa tena mafohy fotoana papahana ny asa rehetrarehetra tonga aty satria tena goavana le fety aty matoa tonga aty daholo satria na ny freny na dia midekalazana fre fotsiny itsika zao eto Madagasikara azo lazaina hoe raha eto mivaritra Antananarivo ianao juste frena bus frena taxi fa nefa zareo any ampitan-dranomasina tonga aty alavitra hitantsika mifaritra Afrika iny zany lavidavitra ihany zany hoe any Togo fa nefa efa tonga aty fa matona afohy fotoana mihitsy ny olona matona afohy zavatra rehetra ny olona tena fatany fa tsara loatra io Yahosoa io ary tsika malagasy anie tena sambatra azo lazany hoe sambatra kaza miavinavina intsony ianao zay any tokantrano mandrehanay zao satria ianao mihitsy zao mahazo amin'ny fahasambany hoe tamin'ny teny malagasy zay tenitsika ny aviny ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elia aty amintsika mitory an'izao fampianarany Yahosoa zao fa raha reny ampitan-dranomasina reny ane sahirakirana ihany raha raisitsika amin'ireny faritra reny zao hoe tsy maintsy amin'ny teny frantsay no ifampiresahany zareo amin'ny teny frantsay no andraisany zareo an'le teny tsika malagasy zao tonga dia mazava be amintsika le teny fa zareo zany raha tsy mahay teny français dia somary mbola sahirakirana ohatra ho an'zareo francophoniana zany dia zay no hitenenana tsika eto Madagasikara hoe tsika eto Madagasikara aza mitarejetra fa dia mbola misy le mahantra kely mihitsy no natongavan'le famonjena ary aza matahotra olona dia hoe ka zarery ve no any ka zarery ve no dia ka ianao zany le tiany Yahosoa fidinany matoa ianao no mahatsapa ny atsarany Yahosoa matoa ianao no mahatsapa hoe tsara zany tsy manota zany tsony fa na ianao dia tongava saina mihitsy hoe manina moa zany zarery ny tato tokantrano mahatsapa hoe tsara kosa ty Yahosoa ty manafaka fahotana fa manilina ny sasany manohatra ianao mihitsy zany le tiany Yahosoa fidina ka tongava ty tsy akijery olona tsony ty efa andro farany mihitsy zao efa ao anatin'ny fiafafarany
tantara zao tantaran'ity tany ity dia tongava mihitsy ianao zany aza miandry olona aza mijery olona tapaho ny hevitra anao tongonao manaova dingana tena tongava fa tena miraty occasion mihitsy sika ao tokantrano raha tsy tonga amin'izao fety goavana be zao ny ambassadeur-ny Aosoa azy ady aila mihitsy rehefa niteny fa hafa loatra ny fety amin'ity 4 marsa indray mitoraka ity tena hafa loatra satria na dia hoe famarazo lazainy famaraparanana ihany zany tena maro satria ny amin'ny heritaona efa tsy fantatra tsony hoe ny zava-misy ny toetra raha mandeha ka dia manasanao tongava fa tena tsy mbola nisy fety ohatr'izao mihitsy tsy misy fety ambony noho izao mihitsy eto ambony tany satria ilay Andriamanitra nahary tongotra matanana mihitsy ve no nanaovana fety izy mihitsy ny tompony fety eo ary izy mihitsy manasanao tokantrano ao tsy mba irinao ve zany mba tongava tena tongava mihitsy atsika ve le Andriamanitra le tsy ny tany amin'ny lanitra tany izay mipetraka teo amin'ny seza fiandrana no tonga tety amintsika tety ambony tany ary atsika le mahantra kely mihitsy no natongavana zany hoe tsy mba tonga saina kely anao ve zany ary zany mihitsy no hanomezana fisaorana lehibe an'le Yahosoa satria navita namonjy ary nanafaka ny fahotana ary le izy Andriamanitra be voninahitra mihitsy no tonga taty namonjy ary namonjy namonjy anao raha tianao hovonjena dia mitongava anao ary apitso amin'ny katimaritra io tena tiana azy sady tokony ho hararaotinao koa zany hoe amin'ny fiavin'ny ambassadeur-ny Yahosoa io fa tsy raha ho hitantsika matetika eto Madagasikara moa io fa any ampitan-dranomasina any avao koa misy any amin'izao ka amin'ny fahatongavany zay zany any an-taninay hoe na ny lavitsy any ampitan-dranomasina zahavy atoy ka vao mainka iha eto an-tanà eto an-toera eto indrindra eto Antananarivo dia mba miavia mba tsy ho diso anjara satria raha anao zany any ambalika any fa maro mitory Yahosoa miantsoantso koa hoe aty fetin'ny Yahosoa zao zay manony Yahosoa ka le hafa avao le miaraka amin'ny ambassadeur-ny Yahosoa Zadia Elia io le hoe aza manota intsony na izay aza manota intsony zay aza tokony mba hataitsy anao hoe mba manao akory zay satria hatsy misy 2 arivo tao zay tsy nisy nitory hoe aza manota intsony zay fandretraretra anatin'ny baiboly foana na iteny io tsy hoe eny anandravina akory na hoe tsy hita ndretraretra tokoa hatramin'izay dia samy nakalaza avokoa hoe ianao ny tsy maintsy manota fa rehefa avy eo fotsiny mibebaka dia manota indray dia mibebaka fa ty zany amin'izao vaninantsika zao générationtsika zao mihitsy hoe tonga ny ambassadeur-ny Yahosoa nampafantatra atsika hoe rehefa miaraka amin'io Andriamanitra marina io aneka tsy manota intsony ao aorinan'ny fibebahana ny fibebahana dia indray mandeha ihany rehefa mino ianao mino any Yahosoa ianao ka vita batisa atao amin'ny Yahosoa dia iny ny fibebahanao iny nanomboka teo le anao resy lahatra zany hoe marina Yahosoa marina zany hoe manafaka fahotana zany ka tao aorinan' iny izay mihitsy nampianariny ambassadeur-ny Yahosoa hoe ao aorinan' iny fibebahana iny tenin'ny Yahosoa moa zay hoe aza manota intsony ka lay miteny hoe aza manota intsony ty no manasatsika amin'izay tongava amin'izay andao amin'izay anaraka azy andao amin'izay tsy hanota intsony savy hoe mbola tianareo foana ve ny hanota ao tokantranao dia zay no hitaomana anareo hoe tongava ianao zao mety mahatsapa hoe za kosa tsy te hanota tsony za fantatrao fa tsara zany tsy manota zany tsony manadona ny Yahosoa amin'izay tongava mamonjy amin'ny fety be ny Yahosoa amin'ny 4 volana marsa io dia tongava marairaina ihany satria ny toerana fantatrao fa somary maromaro ihany ny olona mety fanisisihana le toerana fa tongava fa rehefa tonga aty moa ianao ahitana toerana foana ianao zay vahiny tena tongava raha olona satria tena lehibe loatra zao fety zao ambony ny zavatra etra zao fa raha ataontsika nge rezy telo manadary ny ambassadeur-ny Yahosoa raha niteny teto hoe raha ataontsika hoe niteny zao ambassadeur-ny Yahosoa hoe tongava ty ambotrapeto fa izarako volanareo zao zarana 5 000 isan'olonagamba tena fary amin'ny cité tena sisika be mety nisy filazana mihitsy tsisy lalana ny tosy fandana verina tsisy lalana satria hoe zany vola nefa mbola ambony lavitra noho ny vola zao fetin'ny Yahosoa zao tena ambony lavitra zao vola zany dia malaky mataitra ny olona hoe nefa iny vola iny tsy avonjy anao mihitsy ary tsy hitondranao any amin'ny lanitra ny lanitra raha zany vola zany arena zany tsy hitondranao any na anam-bola be fenitrana anao na inona tsy avonjy anao zany fa Yahosoa irery ihany no mavonjy ny fanahinao ka mitongava rapitso hoe aza atao tsinitsinina mihitsy aza mbanina mihitsy io fety io fa le Andriamanitra nahary anao namboatra ny tongotra matananao
ilay namorona fananao mihitsy no tonga rapitsika andao de resan-kalaza anazy rapitsy fa aza tsina andrasoandraso zany tsony fa tonga de mitongava daholo tena mihoatra lavitra de mihoatra lavitra tokoa izy telo mianada mihoatra lavitra ary tsy azo ampitahaina satria ny volana eto antany ny olona manan-karena fa ngamo misy afa-po zany fa mahazo izy zao de mitady foana izy aoriana sady reo tena mitaitainana e hitady fahasambarana ane nitadiavan'ny olona vola e fa nefany araka ny teny ambasadeur soa ary tena famarinana mihitsy zany fa reo mihitsy no mitaitaina satria matahotra reo endan'ny olona tafen'ny olona ny trano fa ty zao ny fifaliana atao amin'ny ahosoa tsy hay ampitahana mihitsy amin'ny resakarabola satria na misy ary ny vola tsy azahoana fifaliana zany iny raha resaka sakafo tsy azahoana fifaliana reny raha resaka fanaovana ratsy hoe fijangajangana sy ny halatra sy ny sisa fitaitaina sy tebiteby ny aorinana iny ary ahiafoana ny aorinana iny ary raha resaka hoe vady ny olona mampimietrehitra hoe manambady izy mananjanaka de manana fifaliana ihany koa zany fa tsy any satria matoanareo mbola miady foana tsy ao ane le fifaliana zany fa ny miaraka amin'ny ahosoany tena fahasambarana zay mahatonga anay zao hoe tonga zay zao samy amin'ny faritra lavidavitra daholy zay zao avy any amin'ny faritra Ambatondrazaka any tonga aty mihitsy namonjy an'izany fety be ny ahosoa zany satria tsara ane zany de efa hitaomana antsika rehetra ny tokantrano any mihitsy hoe tonga ava ihany koa fa tsisy fety lehibe mihoatra nohan'izany fanafahana amin'ny fahotana le Andriamanitra manafaka anao amin'ny fahotana ty no miantsoantso anao amin'izay hoe avy amin'izay fa raha hoe moa iny ny tiako tsindrina mafy zany hoe raha hoe resaka sakafo ve no anasana ianao tsisy an'izany aloha ny aty raha hoe resaka sakafo fa ny aty de famonjena ho an'ny fanahinao mihitsy no anasana ianao zany ilay hoe tsara ane zany tsy manota zany tsara ane zany ka rehefa tsapanao zany tongava fa ianao isany andray ale cadeau iahosoa le tena cadeau tsara indrindra mafinahitra mihitsy zany izy telo mianada anga fa misy vidéo vonona ngamba ao amin'ny technicien de lo arahantsika indray zay mianada ndao ary
miarahaba ny Siriana sy ny ankohonany a. Dia izay moa zany zao maraina izay efa fonimbonina fa efa ohatran'izao zany a ny eto tokotaninay a fa anao réveillon be mihitsy izay a endrasanay a ny andro sy ny ora fiaviany Aochoa faly be izay fa ho avy Aochoa dia ohatran'izao fiomananay ato a fa mbola detsy izay anaovanay ny réveillon a dia ohatran'izao dia manasa ny hatramin'ny kilonga dia efa falifaly daholo a dia manasa ny anareo izay tia be any Aochoa izay a anao réveillon miaraka aminay a dia izay fifaliana lehibe miaraka amin'ny Aochoa e izay fa mazotoa daholo eo nana fiandrasana ny fety lehibe ny Aochoa rapitso zao a Pascaline zany a efa miomakomana mihitsy miandry zany eto ampiandrasana an'izany rehetrarehetra zany dia miomakomana aloha fa rehefa avy eo zany andehibe a dia alefako eo ihany fa zao aloha zany mbola miomana tsara mihitsy a manao zay mety rehetra atao daholo ninona zany atao daholo zay mety rehetra mba endrasana zany fety ny 4 mars zany fa tena fety lehibe io tena sambatra be za tsy mpanoty intsony sambatra na hita ny Aochoa na fantatra ny Aochoa tsy ataoko ambany zavatra mihitsy zany fanomezam-boninahitra any Aochoa zany fa tena ho ataoko tsara mihitsy koa dia manasa antsika rehetra zany any tokantrano tsirairay avy any samy miomana ho vonona tsara amin'ny fiatriana zany Andriamanitra ray roa lehibe zany ho avy eto amintsika izy rapitso tena tsara mahafinaritra ary tsy mbola misy fahasambarana ohatr'izany hoe hiatrika an'izany Andriamanitra lehibe zany dia miomana tsara zany amin'izay rehetra hitrenana zany fety lehibe zany koa dia manasa antsika rehetra rehefa avy eo zany andehibe mihitsy dia alefako eo ihany dia mazotoa daholo raha riva tsika miona eo amin'ny fontsika mandefa vidéo foana za rehefa hitako hoe mafana dia mafana fa efa tomboka aloha ny fangasiasiana ozy rifin zay teo dia toy izany koa ny ty zany efa tombotomboka kelikely eo eo mpiomana eo mpiandrasana dia mazotoa daholo aza misy matory mihitsy 97.2 FM Iry fitiavana fahamasinana ya dia renina rahantsika reny moa ny vidéo ny afy any tokantrano tena hoe Aochoa tokoa ilay nandatsaka andrano teo amin'ny hazo fijaliana izy ilay miteny hoe aza manota intsony dia mitaona antsika rehetra any tokantrano amin'ny fanomanina moa hitantsika teo le réveillon satria misy tokoa ny réveillon tena manomboka rariva aresaky dia aresaky io hitanareo zany reny le tamitamina lefa teo reny androany famaranana an'iny ary réveillon hariva aza dino fa tena haresaky io tsy anatsika an'izay fety be ny Aochoa haretsaka zao aloha fa tsy lino kitsinjaky fa tsy linoko mihitsy ny avian'io fety io réveillon androany tsy misy kimiroro tsy anatsika io fety be ny Aochoa io fa fahatongavany Aochoa sy daday ava rapitso amin'ny fahaefatsy volana marsa dia tsika rehetrarehetra ny tokantrano zany ireo izay tiany Aochoa rehetrarehetra dia samy manomana daholo an'izay fety réveillon izay satria ny réveillon tokoa dia raha tsika mivatana eto amin'ny fahitalavitra sy ny radio HFF eto zany no anarahantsika ny réveillon izay ho hitantsika eo dia afaka mandefa vidéo foana nareo any tokantrano dia tonga hafa daholo amin'ny apitsa mahafinaritra sao dia misy te handefa vidéo any tokantrano any nefa le numéro mbany io tokony mba mentsika zareo any numéro moa dia rehefa hita lavitra efa mipetaka eo ambany io plus 261 34 75 936 00 plus 261
75 936 angataka fin kely amin'ny technicien andray ary atsika ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Aotra. Izay torina ambasadorina Aotra zady aha Elia. Yaotrano dirana tsalo fa mamiara ny tsinjaka kaza miafa faro Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena marina. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Ziadia Elia Ireriany. Nifaevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayava sy Aotra. Kutungava dahola raha iara fety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino Tsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Aotra dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Aotra Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aotra. Izay torina ambasadoriny Aotra Zadia Elia. Aotrano dia rano tsalo fe mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay nafantarana ampifaliana hatrany no iarabana ny ambasadoriny Aotra Zadia Elia sy Siriana sy ny ankohonany ary iarabana ihany koa atsika ato tokantrano ato zay manaraka tsy tapaka zao fahita lavitra ny RTV ACFF sy ny radio ACFF ihany koa tonga inzay ao anatin'ny fanentanana ihany tsika miarabana ihany koa telo mianada ya miarabanao pahabenimea miaraban'ny ambasadoriny Aotra Zadia Elia sy Siriana ny tokantrano any ihany koa amizao an'izao dia faly miarabantsika rehetra. Faly miarabantsika rehetrarehetra tokantrano any voalohany indrindra faly miarabany ambasadoriny Aotra Zadia Elia sy faly miarabany Siriana sy ny ankohonany voalohany indrindra moa faly miarabany ambasadoriny Aotra Zadia Elia ny tena koa faly miarabany Siriana sy ny ankohonany ihany koa dia faly miarabanareo telo mianada ihany koa miaraba anareo tsirairay any tokantrano agny avy koa. Ya, efa hitatsika ao amin'ny écran moa an'izay mijery ny fahita lavitra izy telo mianada fa raha andro sisa zany hoe androany sisa dia ho tonga le fotoana lehibe lay fankalazana sy fanomezam-boninahitra lay andriamanitra tena tsara satria tsara izy nanafaka atsika tamin'ny fahotana nahatonga atsika tsy mahay manota intsony ary zay ny antony zao fety zao fankalazana sy fanomezam-boninahitra azy ary fakasitrahana sy fisaorana any dada Iava sy Aotra raha andro sisa androany moa réveillon mazava be misy ny fitsenana izay fotoana izay ka dia ny androany araka ny efa nambara teo ihany amin'ny 20 alina manomboka zay réveillon zay izy telo mianada zay mihitsy izy telo mianada tokoa ny antony zao fanentanana zao anentanana ianareo rehetrarehetra zay maniry zany hoe ho afaka amin'ny fahotana zany satria atao amin'ny Aotra misy an'ilay tsy mpanota ntsony zay toy ny ambasadoriny Aotra Zadia Elia dia zay ny antony zao fanentanana zao izy telo mianada miantso anareo rehetrarehetra ny tokantrano any zay maniry ny hoe ho afaka amin'ny fahotana dia tena efa rapitsy tokoa le andro izy telo mianada efa tokony tsy varimbarina ntsony any tokantrano fa fanomanana efa tokony koropaka amin'izay satria efa tena raha riva zao misy réveillon be mihitsy ny atao amin'ny RTV ACFF amin'ny RTV ACFF iarahana amin'ny any tokantrano ihany koa izy telo tsy hoe tsika eto amin'ny RTV ACFF ihany fa ny any tokantrano ihany koa satria misy ny vidéo alefan'izay any tokantrano any fampisehoana hoe ahoana zany hoe manao réveillon hitsena ny fahatongavany zany fety lehibe sady tena mampy matsiro ya fety be tokoa io raha ona agnareo zay mahita ny fahita lavitra amin'izao fotoana izao dia tena makotrokotroka amin'ny fetiny Aotra rehefa ndray andro sisa ny réveillon moa dia efa zay androany alina zay ny réveillon dia efa nareo zay tiany Aotra zany ka hamonjy ny fanahy dia tongava nareo fa tsara amin'ny Aotra tena tsara amin'ny Aotra manafaka amin'ny fahotana ao aminazy tena misy ny fiainana aleo akinina aminazy ny fiainanao fa raha variana eto amin'izao tontolo izao etsony re olona naiza misy ianao araka ny tenin'ny Doni teo zay moa efa andro ray tsisy apitso efa tsy ela koa zany dia aza varibariagny tsony ianao atokantrano ao fa tena omakomano ny rehetrarehetra zay hoentinao 24 heures tsika zao efa amin'ny
sivy mahery eo amin'ny faefany mahery kely eo tsika zao ny rapitso mihitsy samy valo ny dikan'izay efa tsy andro ray satria raha atao anaty 24 efa dila le raha anankiray ny dikan'izay zany efa mila tena vonimbonina sy ao anatin'ny fahavononana tanteraka zany itsena sy ankalaza amin'ny voninahitra le Andriamanitra tena maro tsara nge zany hoe afaka amin'ny fahotana tsy matsiro zay no iantsona satria matritsika eto izy telo menada tena miantso mihitsy indrindra ho an'ireo zay tena manaiky sy resy lahatra ary tsy nanisy ratsy na ny teny ratsy ny fampianarany Yahosoa nareo tadio fa mandalo ange tsy fantatry na mbola isy amin'ny heritaona ny fetin'ny katomasa mbola tsy fantatry ary na de ataotsika hoe mbola isy ary tadio fa raha sanatsika tonga ny hafatesanao mety tsy ahita katomasa tsony ianao fa am'ty fonday mitoraky ty mbola manam-pofonay ianao mbola vely ianao araroty zay sady ny fiantsona ianao zao tena araroty fa fitiavana anao ane zao mitongava ianao tena mitongava sady ty katomasa andray tsy mitovy ny hatramin'izay azo ataonao ohatrany hoe mahazatra anao zany hoe hamonjy katomasa fa raha hialany an-trano ianao rapitso dia ataovy ao anatinao amin'izay hoe andeha ho any amin'ny Yahosoa za ame voninahitra anazy satria izy ilay manala ny fahotana fa tsy hoe tonga ty ianao dia hijery spectacle zay tsy mpanao spectacle fa mpame voninahitra ny Yahosoa dia zay ny antsona ianao rehetrarehetra ny atokantrano any tongava rapitso zao dia efa homakomany ny akanjo satria ho avy eo Yahosoa izy telo mianadaan'le voninahitra rehefa mahatsapa zany ianao fa namboariny io Andriamanitra io ary io Andriamanitra io no mbola manome pofonainanao avelomanao manome rivotra madio anao mbola inananao hanina sy sotonao rano izy daholo nampisy an'izany etretra zany dia izy le omem-boninahitra ka ny atongavanao aty tsy hoe anao spectacle na hijery spectacle fa hanome voninahitra azy hankalaza azy hifaly azy ka izay le antsonantsika rehetra any atokantrano any tongava daholy aza misalasala ty amin'ny fanjakany Yahosoa moa dia efa hita fa tsy manavakavaka fifaliana foana ny ainanato fitiavana satria izay le hoe afaka amin'ny fahotana any amin'ny mpanotany ange izy teny menada tsisy fitiavana zany mpanao ratsy mihitsy araka tenin'ny evangelista Bien-Aimé teo zay moa hoe ohatriny avy aty zay hoe zahay hoe tsy toy ny hoe ranikopaka hoe tonga namanako mavomavo fa nay tonga namana dia faly zay mahitanao faly zay mandray anao antanandroa faly mihitsy zay mandray anao rehefa tonga ianao fa tsy misy manavakavaka ty amin'ny Yahosoa na mahantra ianao na manan-karena na inona firazananao ato amin'ny Yahosoa tsy misy an'izany manavakavaka zany fa fitiavana ny ato amin'ny Yahosoa Yahosoa efa tiatsika taloha dia rehefa tianazy koa ianao dia araroty zay fitiavana zay fa aza varivarina ny tokantrano any ianao na hoe varina amin'ny tele fotsiny fa rehefa hitanao hoe manana fitiavana anazy ianao dia tongava ianao manome voninahitra anazy fa tsy spectacle zay tokoa aloha ny aty tsy ny ato zany tsy hoe spectacle ny ato amin'ny Yahosoa fa manome voninahitra ny Yahosoa zany no atao aty dia rehefa ao anatinao zay fahatsapana hoe io le Andriamanitra namorona tongotra matanana anao dia tongava koa ianao hanome voninahitra anazy ary ho hitanao ny fifalianao sy azavaina kely aloha le hoe fitiavana anazy satria sao dia ozy ny hoe ahoana zany mity anazy zany fa ny fitiavana ny Yahosoa ianao le maniry ho afaka amin'ny fahotana ny antony nahafatesany Yahosoa manko dia ianao le fanahinao ho very ny antony nahafatesany dia ho avy eo izy rapitso zay ny anasana ianareo rehetrarehetra ny atokantrano hoe mitongava rapitso fa tena ho avy eo Yahosoa ka azo atao ohatrany hoe le any amin'ny fiangonana anany hoe hamonjy fety dia hamonjy fety fotsiny fa ataovy ao anaty fonao mihitsy hoe ho any amin'ny Yahosoa le manala fahotana ianao ame voninahitra anazy azo atao fahazarana fotsiny ohatrany isaky ny katomasa izy ty hoe andeha hamonjy katomasa fa malaza indray ny katomasa azo atao hoe malaza ohatra zay fotsiny fa tena ianao mihitsy mandraisa décision hoe andeha ame voninahitra ny Yahosoa za rapitso sady araka ny tenin'ny miora teo moa hoe anome voninahitra ny Yahosoa ary ampahafantarina anao koa fa tena miavaka be io apitso tena tsy hoe ny katomasa ny hoe ora fa io miatsara misy zava-baovao foana
isaky ny misy katomasa ary miamatsiro samindraky hoe Yahoshua no ho tonga eo lay namorona anao lay nahary anao mitongavy anao ary amin'izay fety rehetrarehetra ny vonjenao hatrizay na mariazy ataotsika hoe mariazy no tena zava-dehibe tamin'ny fety no vonjenao dia mihoatra lavitra tena lavitra mila ny fety Katmarsa fety ny Yahoshua zay toriny ambassadeur ny Yahoshua Jadia Elia ka aza misalasala anao fa manatona miazaka tongava daholo fa tena tsy aneniny ianao tonga aty tsy aneniny ianao anjay ny fifaliana anjay ny fiadanana anjay ny fahasambarana ahita lay Andriamanitra tena marina lay manafaka amin'ny fahotana lay niteny hoe aza manota intsony satria izay ny tena Andriamanitra lay satria izy teny mianadamu ny olona rehefa mivavaka dia Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba, Andriamanitra Israely. Io Andriamanitra ny Israely io Andriamanitra Jakoba io Andriamanitra Abrahama no niteny hoe aza manota intsony satria ny mpanota tsy tiany. Ary zay na ny olona moa raha mamaky baiboly dia fantatra hoe inona moa nandohan'Andriamanitra ny Adamasiva ny alato amin'ny Saidena na Adamasiva fa le fahotana. Ka raha mbola mpanota zany dia tsy afaka miaraka amin'io Andriamanitra io mihitsy. Tena tsy tiany misy zany manota zany fa ny tena tiany dia hoe ny tsy mpanota ary olona masina zay no mahatonga anazy nanome baiko hoe aza manota intsony. Dia izay le gâteau be izy telo mianadahy hoe tsy mbola manana fanantenana tsika olombelona satria tonga Elia ame gâteau be atsika dia Yahoshua zay ary Yahoshua mihitsy no tonga ety rapitsy satria tena fety verenany anarany io Saratsika koa zany nisy ny ambassadeur ny Yahoshua Jadia Elia mba mifalia rehefa tonga izy fa raha tsy teo ane izy tsy nafantatra an'izao zavatra tsara zao tsika mba araroty amin'ny fisiany eto zao araroty hoe sambatra fa misy ny ambassadeur ny Yahoshua Jadia Elia tonga eto mitondra na makany amin'ny lanitry ny lanitra ary na mitondra nyty hoe fanafana amin'ny fahotana dia mba araroty io fa hoavany fotoana tsy ahita anazy koa ianao ho tadiavinao izy rehefa avy eo dia mba miazaka zary araroty sao dia hanenina fa amin'ny fotoana fatesanao ane no tena ho tonga sainanao nefa tsy afaka tsisy azonao ao ampialana ina anao efa tsisy fa araroty amin'izao fotoana fa velomanao zao hoe sambatra fa velonaina ary tongava le teny fiainana sady ohatsika eto Antananarivo sy manodidina ny avy amin'ny faritra ary tena tonga hamonjy n'izao fety be zao ny avy amin'ny faritra avy agny Dego tonga eto Majunga Fianarantsoa lavitra ane zany fa ianao mariny eto zany mba ahoana mba efa nandinika ve ianao hoe ahoana tena araroty tokoa araky ny teny ranabavy Zinety teo araroty misy ny fiavian'ny ambassadeur ny Yahoshua Jadia Elia zao fa tena sao dia hanenina ianao fa nenina mantsy alohan'andra fa oriana andata fa dia mbola misy ny fotoana amonjenao an'izao indrindra fa ny fety be ny Yahoshua zao sy hankalazanao anazy dia tena araroty tanteraka mihitsiny fa sao dia hanenina ianao fa vetivety eo dia fa tsy hisy antsoantso anao tsony eny eo raha afaka kelikely eo fa dia mbola misy ny antso dia ohatrany tamin'ny andro Noa ihany io hoe dia ny antsoantso ny antsoantso nefa tsy nirarahin'olona avy eo vao manegnina amin'izay le antsoantso amizay vonjeo tsisy azo atao koa efa tsisy azo atao fa mbola misy zao fotoana zao dia mahaiza manararaotra satria ny fahavelomatsika dia tsy mahafantatry ny avoaka ny apitotsika ka mbola misy fotoana dia tongava daholo na ny tsy apiso aza anao hoe amin'izao ora sy fotoana zao tsy fantatrinao na ray segonda tsy fantatrinao hoe inona avoakan'igny tsika zany tsy mahafantatry ny hoe zay avoakan'ny segonda iainanao satria ny fiainanao ane tsy anao any Yahoshua fa izy no namboatra anao dia metezanao antsoiny lay namboatra anao lay nahary anao fa tianao izy mba omeo anazy koa ny fitiavana valeo amin'ny fitiavana zay nomeny anao zay fitiavana sarobidy dia mitongava anao hanome voninahitra anazy hankalaza anazy hanaja anazy hisaotra anazy hoe misaotra anao a Yahoshua fa
raha tsy teo ny zandrinao ambassadorany Ochoa Zadia Elia nampafantatra an'izao fahamarinana an'izao tsy de fahaverezana ny fiafaranatsisy fanantenana zany satria ny mpanota fantatsika tsara fa tsy andova fanjakan'Andriamanitra hoany amin'ny afo be de nidikan'izay zany tsisy fanantenana tsony fa de zava-doza zany fa soa fa tonga lay ambassadorany Ochoa lay iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra Zadia Elia zany nampafantatra sy nitory ary nampianatra ary mbola tsy mitsaratra zay le fitiavana hitatsika ia Ochoa rehefa tonga tety fa tena na ina nahazo anazy na tena nikapohany nataony ininona fa mbola nangataka na raha eo maminjafo amin'ny fatsifantan zay hitatsika ihany koa ny zavatra mitsanga zao fanaratsina fanenjehana inona zany tsy ahazo any ambassadorany Ochoa teny ratsy nefa izy telo menada fa nefa raha tsika rehetrarehetra nytokantrano any mijery ny tantaran'izany Elia zany a ta ao anatin'io baibolinareo io fa zany hoe tsy afaka iresahanao zany fa tony de afo ny alatsany fa nefa zao izy mbola enao aza mbola fitiavana indray ny alatsanao anao hoe verena ty fa ty misy ny tsy mahay manota ntsony nefa raha ny adalantsika reto a ny adalanareo moa zany satria izay efa afaka miaraka aminy raha ny adalanareo reo mbola teneko reo fa mihoatra lavitra noho ny tamin'ny androny satria izy mpandrava amin'ny bala nefa mbola fitiavana aloha ny alatsany kararoty fa sao de ho tapitra le fotoana satria efa fantatritsika mihitsy fa ity mihitsy mety katy masafara mety tsisy ohatran'ity intsony araroty mihitsy araroty ny atongavana rapity sao de aninona ihany ny Andriamanitra ny zao tontolo zao ary tena zareo tena manompo Andriamanitra izy zao tontolo zao raha ny tantarany resaka tany Inde ny ambassadorany Ochoa de tena firavahana zavatra isan-karazany tao de ahoana moa ny Andriamanitra tsika tena marina tsy ataotsika mipoaka misy ny mipopoaka misy ny fiderana anazy tena rary ny fiderana sy ny fankalazana farany zay manetriketrika omena n'io Andriamanitra fa marina manapaka amin'ny fahotana io sy tia ratsy io satria neny zao tontolo zao ary mba tena ankalazainy fatratra de tena efa mampanota anazy de tena ny atsika kosa atao mbany zavatra n'izany ka zay no antsonanao hoe mihoatra lavitra mihoatra lavitra ary zay ny antony a iantsotsika satria rehefa tonga ny fetin'izao tontolo zao de mandeha manao fety daholo fa any amin'ny faharatsiana moa ny olona amin'izao tontolo zao fa ato amin'le Ochoa kosa de tena hoe ny fahatsarana ny fifaliana satria fahamasinana tsy mahay manota intsony zay ny fety a miaraka amin'ny Ochoa ary ny fahatongavanao ary mety ny fahatongavanao manatsika an'izay fety zay fa anome voninahitra lay Andriamanitra tena marina no mety atonganao ihany koa voavonjy ho tahaka anay ho afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony rehefa manjay ilay fitiavana zay asehoseho menanao ianao sady efa nisokatra ny le cadeau maly efa nisokatra maly le cadeau hoe Ochoa le cadeau tsy niandry raha tsy niandry sirena maly igny ny rahantsika naheny moa zay maly ho an'izay nanaraka ny onjapeo HFF sy sy télévision na HFF tena ny rahantsika ny ainy zay maly fa azadio fa mbola tsy tary ianao na nisokatra maly ary ny cadeau fa rapitsy le fety be any rapitsy izy le tonga sao de hoe efa nisokatra le cadeau farany tsara misy amin'ny omenanao tena le faratapiny tsara zany amboniny diamondra sy ny volamena sy ny zavatra fantanao hoe sarobidy eto ambonin'ny tany zany de Ochoa io zany le mpanafaka amin'ny fahotana mamonjy ny olombelona tonga any amin'ny lanitry ny lanitra tena faratapiny tsara ka de anjaranao zany mieritreritra hoe tena leo hoe hanatona anazy ve anao sa mbola hipetrapetraka fotsiny ao fa mbola misy ny antso a de mbola misy ny antso fa rehefa tonga fotoana tsy sy antso tsony de anao nzay no hitady sy antsoantso hoe aiza ny ambassadorany Ochoa aiza ny ambassadorany Ochoa efa médecin pour la mort ozy ny fitenenany vazahana azy satria teo ianao na antsoina tsy tonga rehefa tapitra am'izay ny fiantsona zay anao vo hitady sy azakazaka arakarana teny nambarana ambassadorany sady mbararoty fa eto amintsika Madagasikara etoany zay hoe malaza hoe manosy mahantra Madagasikara mahantra izy fa nefa tiany Ochoa eto Madagasikara misy nosy voafidiny Ochoa ary ny teny nomenatsika de hoe teny amin'ny malagasy fa sy teny vahiny de tsy mbazara ve hoe sambatra fa
tonga eto ny famonjena ary amin'ny fiteniko ny fitenino nomena ana eto amin'ny nosy Madagasikara eto ararotiko zao fa raha ampitan-dranomasina agny hoe teny tsy ho fantatrinao no tenora aizanao hitanao famonjena amin'izany aizanao vovojenao araroty samy manararoty teny rehefa eo na ny frea tongavanao ahoana ny ahitanao fre satria fa sambatra atsika satria tonga teto Madagasikara samy manararoty satria raha omaly zao ambasadôranao sa dia tena ny teny hoe tokony tany akomoro fonareo malagasy reve dia tsy mba marary amin'izany mba mediva ho hitany ahosoa fa jesosy iny azy nampanotanareo tena ny tomponareo satria fanompotsyampireny azy tomponareo sy angovitra satria ve ozy izy manolana ny tendanareo nareo tena mba miverena amin'izay amin'ny ahosoa satria tena tsara ne zany ny filoam-pirenena mba miady hoe atonga ny vahoaka eo aminazy tsy hay anota nefa ny Andriamanitra anareo mampanota anareo dia araroty fa mbola miantso Elia dia araroty rapitsy le katimasa dia araroty mitongava daholo rehefa hoe tiany ahosoa azavaina aloha eo amin'le tiany ahosoa hoe maniry ianao hoe ho afaka amin'le fahotana satria fahoriana ry izy telo mianadaly manao ratsy tena matsapy ianao fahoriana debideby isanandro fahoriana io manao ratsy io ohatr'izany zao reny olona mijangatsanga reny fahoriana ao anazy ne io efa te hiala izy fa tsy hitala izy misy tena hoe satria tsika zao samy tany ivelany tany daholytantsika ny aina misy tena manao ratsy ianao sany zaza tena anatin'izany manao ratsy ianao rehefa vita le izy avonanenina amin'izay anao rehefa avy eo satria tsapanao hoe tena ratsy angety izy zavatra ty efa tsy sevitry koa fefa navita fa tsisy fanaraha koa amin'ny ahosoa to no ahitanao zany fifaliana sy filaminana zany ary manasa ny fahotanao dia atao amin'ny ahosoa zany ary tena mahasambatra zany tsy manao ratsy zany milamina anao falilalandava tsy misy raha mampitebiteby anao zany satria tsy manao ratsy tsy manao zavatra tsy mety fa mandeha amin'ny fahintsiana amin'ny fahamasinana amin'ny famarina dia tsy mba hirinao ve zany re olo zao dia efa omaniny réveillon rariva aloha omaniny le réveillon rariva sao dia farimbarinao nareo atokatranao omany fa fiareta-toa io omany io fa tsika tena iandry any ahosoa tsika rapiditsika tony dia manao manja be daholo ho any ahosoa voninahitra ho any ahosoa sy dada iava satria ampiaritsika le teny hoe tsy maintsy tafiverina ny voninahitry ny anarany fa tsy azo mena ny hafa zany fa tsy maintsy tafiverina indrindra fa tsika ondry kely ny ahosoa omaly le réveillon rariva azadina mahafinaritra be andeo anaraka video tsika izy andao aza fanomanana any atokatrana any efa mikoropaka mihitsy zao andao tsika ny video ao
Iava Yaosoa TV, ery fitiavana fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanainao. Ya, hitatsika amizao moa ny sy teny mianadany vidéo teo iny ho atsika tany tokantrano any nahita vidéo iny efa hita sahady ny fientaentana amin'ny foa mahita an'izay hoe zao ny fanomanana sy ny fanentanana ny 4 marsa raha-pitso izany ka araka ny hitatsika teo fa mahafinaritra zany hoe miaraka amin'ny Aosoa zany ifaly miravoravo mankalaza tsy manome voninahitra ny Aosoa. Hitatsika teo ihany koa ny antroantro indrindra ho anao zay maniry teo afaka amin'ny fahotana ianao natokantrano any zany maniry teo afaka amin'ny fahotana tongava daholo raha-pitso aza mijanonjanona intsony ampy zay le niaina tao anatin'izay taona maro mpanota foana tsy mety afaka amin'ny fahotana fa rehefa maniry ianao fa teo afaka de tongava raha-pitso amin'ny valo ny fidirana ity amin'ny fanjakana Aosoa. Fa mbola misy moa ny toromarika ao anatin'izay fa izay ny akapobeny de hoe amin'ny valo de fa tonga daholo zay rehetra an'le voninahitra sy ankalaza anio Andriamanitra manafaka fahotana lay Andriamanitra tsy manota intsony zay miaraka aminy Aosoa zay toriny ambasadoriny Aosoa zay dia ely hita tokoa izy telo manadafa tsy mijany eto amin'ny plateau ihany ty CH ty fa mandeha hatrany amin'ny moto mandeha ny tomobila mampafantatra ny hatsarany Aosoa ho an'ny olona malagasy indrindra fa tsika eto Antananarivo tena teneniko hoe mahazo tombony satria reny tomobila mandeha mitety tanàna mihitsy miezaka mihitsy hoe aheno daholany hoe enao lay maniry teo afaka amin'ny fahotana io de davina io hoe andao avy aty amin'ny raha-pitso fa tsy hoe amin'ny 4 mars satria raha-pitso ihany 4 mars hoe mitongava raha-pitso ataovy tsara ny fanomananao an-tranao satria anatrika ny Aosoa ianao amin'ny voninahitra anazy ianao de efa homany tsara mihitsy le fanatrehana raha-pitso ny réveillon misy mihitsy izy telo menada fa tena misy mitomany mihitsy satria mahatsapa hoe mpanota tsy menjika tsy mety afaka fahotana mandoalika manomboka maraina mandraparivany andro migogogo mitomany mamonjafo tsy mety afaka maniry ary mba te hiaina anatin'izay hoe fahatsarana afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony zany ianao mihitsy io atsoina io ianao mihitsy io atsoina hoe tongava efa ampy zay nijalina tao anatin'ny taona maro andro maro ny gogogogo mitomany mifona mibebaka fa tsy mety afaka fahotana mongo eo fotsiny lohalika amin'ny mandohalika jusqu'à arrive eo mifadanina gnao lasa mahia fotsiny eo nefa tsy afaka amin'ny fahotana nefa fanafana amin'ny fahotana tsy raha hoe vidinao vola mankarena ka andeha totota hoe tady vola ary etsery fa omenanao maimaim-pona mitongava piso izy tenin'ny evangelista raha bien-aimé teo hoe ho anao zay maniry teo afaka amin'ny fahotana de mitongava fa tonga eo lay mpanafaka anao amin'ny fahotana piso omenanao maimaim-pona zany fanafanao tongava mihitsy nareo tena tongava zay maniry ho afaka amin'ny fahotana fa tsy misy eto ambony tany manafaka amin'ny fahotana zany raha tsy atao amin'ny Aosoa zay tariny ambasadoriny Aosoa Ziadia Elia de misy dikany raha olona le ny ireo carnaval be hitatsika mandeha an'ireo tsy hoe tsy manan-katao akory de mandehandeha fotsiny mana am'izay raha fa misy dikany io iatsonanareo ary dikany io fiatsonanareo io de tena hitsarananareo koa io raha varimbarina any nareo raha hoe tavela any nareo de zay ny mahatonga hoe tena tongava ianareo tapaho ny hevitra fa aza mihenahena agnatrano any koa nareo raha olo fa misy dikany io zavatra mandeha nivelany agny io iatsonanareo avokoa io aza atao mandalo fotsiny zany ny fiainonao sy fanjenesanao aniny fanentanana moa sa ina moa zany ilazantsika antsoantso iny antsoantso amin'ny carnaval iny aza atao mandalo fotsiny eo aminao fa tena raiso ary ankatoavy de décision na fanapaha-kevitra an'izay no raiso hoe andeha za
manantona lay Andriamanitra manafaka fahotana lay Andriamanitra tena tsy mahampanota intsony satria izay le famiriko efa ely hoy izy ianao zany izay le zavatra tadiaviko efa ely hoe mba te ho afaka fahotana dia aza miavonavina hoe io mitovy ihany tsy mitovy io satria zahay zao dia vavolombelona fa tena miaina ao anatin'ny fahatsarana tsy mahay manota intsony ary afaka fahotana ary io tsy miandro be koa ohatrany hoe aza manota hoe aza mijangajanga hoe ohatra zao automatique tonga aminao hoe iainana automatique ny tsy mahay manota intsony tsy tia manao zavatra ratsy raha miko manokana tena marikiriko anazy zany misy hoe hanao zavatra ratsy tsy tiako na iainga hoe agnatin'ny eritreritry hoe hanao an'izao tena tsy tia maizina Bonao zany tokatrano any tsy fezahany zany zany miala fahotana zany tsisy zany hoe miezaka zany ianao miala fahotana fa ny aty amin'ny aosa raha ianao manantona ny aosa tsy miezaka tsy mila fezahany zany fa fitiavana ny aosa satria hainao hoe fahorianao anao manao an'le ratsy ka raha tafiona amin'le manalanao anatin'le gadra raha venao dia mbola hiverina angalatra indray fa zaranao ary ianao afaka dia tsy vitanao tsony andeha amin'izay satria zaranao ary ianao afaka raha vitany fiezahana izy io tsy vitany fiezahana io tsy misy ilaivana ny aoso anakaty na ny ambassadeur ny aoso fa matoy aoso nidina anaky dia tsy vitatsika ny miezaka ao anatin'ny miala amin'ny fahotana ary mbola nananana ny ambassadeur ny aoso satria tsy misy olombelona afaka miezaka hoe hiala amin'ny fahotana tsy vitaraha vita ny fiezahana ve le izy 2 taona nanimpon'olo an'io Andriamanitra tsy izy io 2 taona ezaka agnatin'ny 2 taona zany ve dia tsy ahoana moa zany hoe mba amintsika any tokatrano any hoe 2 taona ny zahana hiala amin'ny fahotana sa mety dia na ho ray tapitrisa taona zany io sa hety satria fa 2 taona ny zahana tamin'io mafy kosa ny ery izy telo mianadany hoe dada iava zao nafoy any aosao anao e mafy ne zany fa hoe tsy afaka anao le izy satria tsy miainanao zany dada iava zany tsy miainanao zany izy nefa tena nafony ny zanany marary zany ny zanakao aminjena ny fahavalon'ny zanakanao afonao ny zanakao amonjy ny fahavalon'ny zanakanao tsy ho zakanao ny ijery azy zany hoe ino ny zanakanao ino ho taritaritina eo nefa dada iava mpamorona na vita na foy any aosa mihitsy mba hidina amonjy anao ny fahotana fa mbola nanirahany le zanany hoe ndany ary vonjeo zay le fitiavany aosa hoe marary anazy ianao marary anazy le fanankikika tsy zakany na iananao nkikika hoe mba havoty zay satria nofinao io hiverina ho vovoka ane hoe fa le fanankikika mihitsy ny dinany aosa na dia mafy taminy azy na foiny hoe zandriny zany hoe tena hoe miaraka aminazy erisery nefa tena nidina hatramin'ny zandriny azy na lefa nidina ety nefa ety amin'ity tany ity mpanota ratsy ety manoatra ny any amin'ireny vesery any na ianao aza tsy mazaka mijanona elao ny fanahy masina ampidininy mba hiaro anao satria ianao tsy mavita miezaka zany tsy horesinao zany zany devoly zany nery izy telo mianadatsy hoe ohatra ny sain'olombelona izy ne na miany teknôlôjia io an'ny olombelona tsy mahery loha zany reo noho ny olombelona tsy horesinareo io raha tsy miaraka amin'ny aosanareo zay ne tsonanareo hoe tongava rapitso nareo zay maniry ho afaka amin'ny fahotana ohatra anay tsy te ahay manota intsony tsy te ahay manota intsony fa tena te ho afaka ho tanteraka dia tongava rapitso fa iona amin'ilay Andriamanitra tena mpanafaka ianao iona amin'ilay Andriamanitra tena mahay ny zavatra rehetra manome ny fiadanana ny fahasambarana ny fitiavana tsy mitovy amin'ny fitiavana rehetrarehetra fa fitiavana tena hafa tsy misy zay nao tsisy zany hoe nafoy fitiavana ho an'ny namany tahaka hoe ny fitiavana nomeny aosoa fa tena hafa tokoa tena hoe ino moa zany hoe fitenenako anazy hoe raha mpoana eritrereto tena hoe ataovy alao saran-tsaina hoe iza no nanome fitiavana tahaka ny fitiavany aosoa ny tena ne ny ainy mihitsy no nomeny nefa izy olo marina nanavitra olo izy Andriamanitra nefa isika olombelona ny kankana soritra sady haina nge ny manolo atsika rehefa tsy manaraka ary eo na tsy tia aleo angako ano dia soloko hafa izy mpamorona dia afaka ino ma zany hoe mamorona n'izay rehetra hafa indray izy fa nefa zay le zava-dehibe satria
Yahosoa mihitsiny nitaraina tamin'ny dada efa hoe tena velao za hidina falefana. Enao le olombelona le miainao io, enao ao aminao le fanahy de daviny Yahosoa. Io le antsoina hoe eto aty izy rapitso e, mba ho eto izy e. Fa aza velanao satria tena mafy aminy io manoto io, mafy aminy io entinao manao ratsy io, zay le antsoina anao zay mandrena hoe eto izy rapitso fa ho avy eo ny namorona anazy, de ajao le namorona anazy satria tena tianao izy matona vita nandatsaka ny aino anao. Aza vela ijalina hitaraina le fanahy, aza vela hitaraina mihitsiny fa oento amin'le mpamorona anazy de dada Yayava sy Yahosoa. Efa tonga eto le iraka avy any amin'ny lanitry ny lanitra de ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia ilay zany lay hitondra amin'ny fanahintsika ho any amin'ny dada Yayava sy Yahosoa. Ka raha pitso ny fotoana afahanao miona amin'ny Yahosoa, amin'ny zanjiny Yahosoa de ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia ilay zany. Sady izy ritelo mianadafa amiko tena tsy haiko hoe hatsiro apiso io tena hatsiro tena efa hosataritsika ny ariva moa zay amin'ny réveillon de mamosantaka an'io na ireny tamotamo reny de efa tena fahita tena mampihetsi-po saika mitovy amiko nareo rehetrarehetra nareo tokantrano agny zany nareo fa mijereny hoe tamotamo hitako amin'ny télé eo teo tena fa hoe mampihetsi-po tena mampihetsi-po mihitsy ohatrany hoe efa tsy raha pitsotrony le fa androany ohatrany hoe androany fotoana tsy andry fotoana io satria tena hoe ho avy eo Yahosoa tena zay fanahy hoe fanahy hoe voafidy tena hoe tsy andronao zany rapitso zany tena zao ianao tena tony de mikoropaka mihitsy hoe aiza mbola tsy ampy indrindrandrindra fa le fanahy tao mariondrikely tony de tao amin'ireny olona rehetrarehetra eny andala eny zay ny antoreny tamotamo mandeha reny atao daholo ny fomba rehetrarehetra hitaomany anareo any tokantrano any hoe andao ame voninahitra ny Yahosoa, andao daholo rehefa hoe maniry teo afaka amin'ny fahotana fa io tsy afaka anao zany io tsy afaka anao rery zany io efa roa arivo taona nanomponao an Jesosy ny Andriamanitra tsy izy rehetrarehetra fa tsy afaka anao zany io tsy ahita fifaliana zany ianao fa mitongava aty rapitso de ataovy zay fara mendrika indrindra ho voninahitra Yahosoa satria izy ny namonjy atsika namonjy anay fa mbola monjy anao koa izy raisinao izy satria izy le gato raha toy anao ka te hovonjeny de mamonjy anao koa izy fa zany Yahosoa zany eny tena be fitiavana loatra zany ary tsy misy fitiavana faratapony ohatran'ny fitiavana Yahosoa zany. Yahosoa ny tena faranty faratapony de ok enao mba mieritrereta mihitsy enao fa ny fanahinao eny te hovonjeny fa tsy ny nofinao io mihitsy na izao resaka hoe na izao radio sy télé nataony ambassadeur-ny Yahosoa zay dia ilaza manerana an'izao tontolo zao defa ao anaty le fitiavana satria inona moa ataontsika hoe tsy zareo nge nanao ratsy itsika olombelona nanota nefa izy indray no mitady vahaolana amonjena atsika izay le fitiavana itsika no tokony hitady hevitra hoe ahoana ny avoavonjy any itsika mihitsy ny tena hoe ataotsika ny hitadiavatsika le olona mitondra n'io teny io de ho ampitsika inona daholo ny tadiavinao anamboarana inona ianao inona ny ahafahanao manampandroso an'ity fanjaka fitoriana hoentinao ty mba hamonjena ny olombelona rehetrarehetra fa izy mihitsy no nitady nanatona izy mihitsy no nikaroka hoe ahoana ny itsika nefa nanao ratsy fa tsy izy tsy Yahosoa koa no nanota nefa nidina nanaiky vonona mbola novonontsika olombelona Yahosoa niakatra tany an-danja de mbola nampidiny teto ndray ny zanjiny de ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia ilia rehefa tonga teto ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia ilia tsy tsika olombelona no nanao andao ampinenao anao radio anao télé sisy fa mbola izy no niaritra nikaroka nanao zay rehetrarehetra hevitra rehetrarehetra hananganana ny radio sy télé hatrany ampita an-dranomasina manena zao tontolo zao ary mbola tsy vitan'izay fa mbola mitady le fanahy izy manerana an'izao tontolo zao hoentina ho any amin'ny dada Yayava izany le fitiavana valio zany ohatra tena mba valio re olo zao fitiavana Yahosoanao zao aza odianao hoe tsy re aza odia hoe tsy hita zao fitiavana zao fa tena efa asehonao miharihary ene tsy afenony fa tena asehonao miharihary de mba valio ny fitiavana anao re olona fitiavana re olona zao fa
tena ny avy milanitry ny lanitra aloha tena faran'izay ty aby satria jereo zao tonga eto ny ambasadorany Aosoa dia fitiavana no nasehony ianao raha tsy tia izy a tsy nandany vola makarena amin'ny onjam-peo sy ny televiziona zao izy raha ohatra tsy tianao fa io andanian'ny fanagnany mihitsy io manerana fiaretana tory na ny fiaretana tory andro manalina ny antso mampianatra fitiavana io zany etsetra zany tena hoe trop loatra zany le fitiavana tena manam-pitiavana satria miampy de zao itsika hoa itsika mihitsy itsika fanao ratsy satria itsika tao anatin'izany zavatra zany itsika no nanao ratsy itsika no nivadika teo anaty an'io Andriamanitra io na de efa napetraka tamin'ny zavatra tsara azy nomena zavatra tsara ny adana ny lamina sama mbola nivadika de ahoana moa ny tena normal zany tokony naringana atsika tokony naringana tsisy mihitsy fa tsy naringantsika noho le fitiavana zany zavatra zany tokony ho tadiditsika na itsika zao ary tsika onjikely zao ary de tokony mahatsapa mihitsy hoe lehibe loatra ny fitiavana io Andriamanitra io atsika lehibe loatra fa na de tonga teto ary Aosoa mbola novonotsika olombelona mbola nialanenina izy nandefa ny ambasadorny Aosoa zay dia Elia zay mahatonga any miantso anareo rehetrarehetra tonga any tokantrano any hoe hatramin'izay ianao namonjy katimasa hoe hijery ie tena nijery ianao fa amin'ny rapitso kosa azo atao hoe hijery fotsiny fa tena le fitiavana hoe tsy hanao ratsy tsony fa tena hoe aza makaty raha mbola ampirafy any Aosoa satria efa mba rary loatra ny hoe zay fitiavana nasehony anao zay fa tony de décision-nao raisina hoe ho avy any ame voninahitra any Aosoa satria za maniry ho afaka amin'ny fahotana maniry ny tsy hanotatsony tsisy olombelona maniry zany izy telo manada hoe anao ratsy zany fa tsy manana hery izy elana am'le izy zay no antony tenena hoe cadeau Aosoa cadeau avy any amin'ny Elia satria Aosoa tena tsy misy fiezahana aminazy fa fitiavana io ny tenako anao hoe rehefa irinao le ho afaka amin'ny fahotana tongava rapitso zao de efa omany automatique daholo zany ato amin'ny Aosoa tsy mila hoe iezaka za tsy hanao ratsy iezaka za tsy misy an'izany fa automatique daholo ny tsy fahaizana manota ny tsy fahaizana manao ratsy rehefa miaraka amin'ny ka zay mihitsy ry mpany no anavahantsika anazy satria ny Andriamanitra any ivelany amanko hoe miezaka ny azy zareo vo miezaka ny tsy hanao ratsy fa nefa tsy afaka tsy maintsy manao ratsy hany firy andro ka zay ny tenenako hoe araroty le cadeau rapitso tongava amin'ny cadeau tsy hoe cadeau ko hoe raha fa cadeau tena matsiro be amin'ny lanitry hoe ataotsika hoe ny sakafo anao de sakafo faran'izay matsiro be aminao tsy mifanakaiky zany fa tena matsiro faratampony tsy hitako zay hoe azoko anoarana ny tsirony ny cadeau azonao apiso zay efa le noariko ta hoe amboniny safira volamena diamondra tsy faratapony Aosoa fa ny zavatra tena mahagaga koa ane am'le olona izy telo mianada ohatrany hoe matahatra koa ny le olo so de afaka amin'ny fahotana tena zavatra tena atahorany koa so de afaka amin'ny fahotana zany hoe izy zany vao te hanao ny zavatra ratsy efa mpanao ihany de lasa atahorany so de afaka amin'ny fahotana ka izay mihitsy raha nadoniny miantsotsika le tena teo afaka sy le maniry satria matoy ianao nge mivavaka misy olona niantony vavahana ary raha matahotra tsisy teo afaka amin'ny fahotana inona moa ny bebanao sy ny fonanao sy androanao fa mateo anao mibebaka sy ny fona teo afaka ny dikan'izay teo afaka izy zareo manitra manafaka teo afaka ny zareo fa tsy matahotra ohatrany hoe natahora za satria ohatrany hoe tsy nontsony zany hoe 2 taona izy nanota foana de ahoana ny atsapanota anazy eo tampotampoka ka le tsy nono mihitsy no hitanareo eny amin'ny fiainana zany hoe tena iainana ilay tsy manota de zay ny tsony anareo tongava fa zareo teo afaka fa nefa ny matahotra izy satria hoe miezaka nieritreritra zareo hoe miezaka ohatrany any amin'ny Andriamanitra ny izy ty hoe miezaka nytanota ka izy angena bavimioa zao tsy olo anankiray tsony no miteny hoe afaka amin'ny fahotana isika zao nefa voalohany mahery no miteny afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota itsony inona zany no mbola atahoranao inona zany mbola mampisalasala anao atao tokantranao to de mianahana mitoditodika
fa fanapaha-kevitra anao no tadiavin'io andriamanitra io, ny fanapaha-kevitra anao, ny fahavonona anao, zay nahatonga anazy ny teny hoe anio raha meno feo ny aza manamafofo fa miazakaza de tongava manantona ny Ahosoa fa efa miandry anao izy hanafaka anao, hamonjy anao, hanavitra anao ary hanome anao le fahatsarana, le fiadanana, le fahasambarana i Ahosoa zay toriny hitako amin'le izy konkory izy telo mianada dia ny hoe atahoran'le olona hoe rehefa tonga atao amintsika hony dia tsy maintsy mivavaka ato, na hoe rehefa tonga atao amintsika hony dia lasa tsy te hiala atsony. Zay fa mba aleo kosa aloha plasin'le olona satria ianao kosa raha ve mahita fifaliana dia mbola elanao, ianao ne fo vao maraina mandeha miasa io mihinan-kanina io mitady fifaliana, ka raha mahita kosa ve ianao tsy avy amin'izany, tsy ahoana ianao tsy hijanony eo hitongiziny eo mihitsy ary atao satria fifalianako fifaliana zany karohany ato ambonin'ity tany ity satria efa very le izy tany nanomboka antsika nanota tany amin'ny ady masiahiva. Zay mahatonga le hoe tonga ambassadeur-ny Ahosoa zay dia Elia tondra cadeau be ho anao piaino anay io, cadeau be ho anay ho anao hoe tongava rapitsy fa ho avy eo i Ahosoa. Dia Ahosoa ilay ny teny hoe aza manota intsony, dia izy iainanay ankehitriny zao vavolombelona zay miteny aminao zao vavolombelona, tsy hoe mavandivandina iny fa tena iainanay tsy hoe hay hoe mitady client non, tsy mitady client zay fa fitiavana anao mba ho toa anay koa mba iaina milamina toa anay zao toa anay zao koa, dia mba miazakazanao mba magniria zay izao fiainana iainanay ankehitriny zao, magnara zay ny lalana zay arahanay fa tsisy fitaka ho anao fa tena fiainanao anao fitiavanao anao, fahasambaranao anao. Tady tio hoe raha anao tonga atao tsy hoe tonga dia hoe magnaraka an'izao lalana anay zao dia tenena amin'izay hoe tena marina tokoa ka tendreo fa tena miaina amin'ny fahasambaranao tokoa satria tsy mahay manota intsony ary tena milamina miadana faly. Tena efa makotrikotrika tokory izy telo mianadahy aloha ny tokantrano fa tsy aloha hoe raha antsika amin'izay aloha ilay vidéo satria efa samy mitotorepika daholo amin'ny eto amin'ny fanomanana réveillon rapitsy efa tena fohy fotoana fandaolo anaraka atsika ao isa roa telo alefa faly miarahaba ny ambassadeur-ny Ahosoa sisiriana kokoa atsika rehetra tokantrano dia manaraka ny eny dia diasana fa rehetra zay mampafantatra ianarany Ahosoa mampafantatra fa izy fety be rapitso dia manasa atsika rehetra zay mandre eny an-dalana eny ho tonga hamonjy ilay fety be any Ahosoa rapitso zay ty be any Ahosoa azadiny io fotoana io fa io ny karimasafarany fa soaneny anao fantongavana oly ho anao mijery io tsy miala mihitsy mifananao teo vonjena dia avoto mifananao tongava rapitso Modapetro fotoana avalo fotoana aza taraiky anao fa so taraiky any amin'ny eloany ianao zay ary asiboraboraka be fahotana dia tongava koa izy teo afaka fahotana ena Modapetro fotoana atsika rendez-vous 4 mars
4 mars 2025 vahoafany andriamanitra marina manapanapaotana zay miaraka aminy tsy mpanota intsony hoanao zay maniry tsy mpanota intsony a tongaga ty tsy farany any ambojapety amin'ny fety beneo soir hoanao zay maniry teo manapaotana tongaga ty tsy farany any ambojapety soir izy tena fety be manidiketiky ety amin'ny fohy be mifanjakany amin'ny soir Ambohidrapety Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava makaraza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao.
hitantsika am'izao moa izy telo mianada ny fientanentanana ny any atokantrano araka hitantsika atao amin'ny vidéo reny a ny tamitamy eny amin'ny arabe eny a amin'ny fiantsona ny olona ho tonga ankalaza sy anome voninahitra le andriamantsatena marina iaho soa fahitantsika ry izy telo mianatany any atokantrano any hoe alefao le vidéo fanomananareo any atokantrano any a fiatriatsika ny réveillon rahala mifanomanantsika amin'ny fiaviany aosa ety a no ihany koa ny fiantsonany satria anao koa tsy hoe mianjana eto amin'ny plateau ihany fa nda ianao ny atokantrano any koa afaka miantso fa tsindrikely eo am'le mandefa vidéo a tsy voatery hoe ny olona atao amin'ny aosa ihany afaka mandefa vidéo fa ianao rehefa zay makasitraka nity fety eto a zay maniry no afaka amin'ny fahotany dia alefao le vidéo anao hoe ohatr'izao za rehefa hanomana ny rapitso a dia alefao le vidéo jereny atokantrano sy vonina etrao soa lay ometsika voninahitra ohatsika ny afaritany ihany koa satria moa za izao anisany avy any afaritany ohatsika ny afaritany maheno anay nareo a manaraka radio a afaka mandefa vidéo ihany koa na eo fa tsy varimbariny ao an-trano fotsiny dia atoritory a fa afaka mandefa vidéo a na eny an-dalana miatsena hoe ahoana ny fanomanana avy any amin'ny faritany a afaka mandefa vidéo a satria na ny vidéo hita eo izy telo mianada ohatrany eto Antananarivo ihany hitako matetika mandefa vidéo amin'io vidéo io a fa ny amin'ny faritany tsy hita mihitsy hoe aiza le vidéo e alefaso ny vidéo a ho amin'ny fanentanana ho amin'ny fiomanana hoe efa vonina marina ve tsika avy any amin'ny faritany sa resaka fotsiny ataonay manentaneto fa tena vonina marina ve tsika ankalaza amin'ny voninahitra any aosoa dia alefaso ihany koa ny vidéo a marina zay ry telo mianadana any apitan-dranomasina ara afaka mandefa koa hoe ahoana ny favononanao sy ny fanomananao ny fitsenana ny fetiny aosoa rapitso fa ny any ara mandefa moa maika fa nareo rehetrarehetra eto Antananarivo eto a ety Ambohidrapeto manko le izy ry telo mianada Ambohidrapeto itosy a rapitso amin'ny valo ny fidirana dia za manasa nareo rehetrarehetra ety indrindrandrindra fa mifaritra ety hoe tongava daholo rehefa maniry hoe ho afaka amin'ny fahotany nareo le tsy mino mihitsiny andao hijery tsika hoe tena zao fa ianao mihitsy ny azo fifaliana voaloha ianao tsy mino io ianao ny azo voaloha ianao fa mitongava daholo ihany fampisehoana fotsiny hoe efa tonga eto manaraka le tsinjiko ihany moa le faritany satria za mahatsy avy any faritany a dia tsinjiko hoe na dia mampiseho fotsiny tsika hoe efa vonina za efa tonga eto Antananarivo anatsika zay mihitsy dia efa zava-dehibe zay hoe efa tonga eto marina ve tsika sa mbola any sao nofa tonga eto fa efa pisony ny rara olo efa pisony fety be ko sao dia vao misy tavela amin'ny faritany any ena fianaratsoany ohatrany efa tongabo zareo fa zay mijery télé moa zany dia efa io ny numéro io fa ny amin'ny radio zao no tsy maintsy hoe anonan'le 34 75 936 00 iny ny ahafahany mandefa anazy 034 75 936 00 ho atsika rehetra andefa vidéo tsy hoe WhatsApp zany tsy hoe ny onjikely ihany fa ho anao zay makasitraka sy maniry teo afaka amin'ny fahotana ihany koa ary makasitraka izao fety fankalazana sy fanomezam-boninahitra any aosoa zao dia afaka mandefa vidéo daholo na iza na izy zay maniry niaraka amin'ny aosoa afaka mandefa daholo ny hoe ahoana fanomananao an'izany katimasy zany fa ty katimasy ty tsy mitoviny hatramin'izay tsika hoe hijery a fa amin'ity ataovy ao anatinao amin'izay le hoe andeha ho any amin'ny aosa le manala fahotana me voninahitra anazy ka azo atao fahazarana tsoa le mamonjy katimasa fa tiany no famaranana araka ny teny ambassadeur-ny aosa mety sarotsarotra nanaovantsika amin'ny 2026 dia zao dia efa omany araroty rapitso fa sao dia menonao fa araroty zay ny atsony anareo azo lazaina hoe tena farafara doboka misy le ny zao katimaritra zao sao dia anaininy eo agnao fa araka n'izay teny miora teo zay hoe tsy hoe jery fotsiny ianao na jery spectacle akoriny fa ianao mihitsiny a no ilaina hanome voninahitra ny aosoa zay tiany aosoa tena hoe
kasitranao zany tena hoe Andriamanitra na ary tongotra amatanana anao mila mandihy rehefa tonga tsy manao labozy rehefa tonga aty ireo miorana dia miorana fo mihitsy fa tsy hoe atao ohatrany any amin'ny fiangonana anana izy hoe rehefa fety zany mantsy izy telo da misy ny dihy misy ny orakoraka misy ny rehefa faty etabe zavatra mety ry izy telo mianadahy koa misy koa zao sasany te handeha hamonjy aty dia hoe iaho tsy manana akanjo mila akanjo vaovao hoe mila mipôzipôzy zao oento zay ho anananao ao dia sasao madio fotsiny raha manana moa izy mety dia oento zay tsara ny tranonao zay anananao dia oento fa ataovy tsara sasao madio tsara karakara tsara rehefa tsy manana akanjo kosa dia mba volo amboarina tsara ny tsara ho any Yahosoa tsy atao masakana zany tsy masakana fa Yahosoa zany tsy niantso izy hoe tsy nanome lalàna izy hoe ho an'ny mpanan-karena ihany ny makaty fa raha izany tsy tonga aty zay fa neny Yahosoa hoe zay fanahy teo afaka amin'ny fahotana zay olombelona maniry no afaka amin'ny fahotana tongava daholo fa ny farany tsara ao aminao ny fanaovana sy hoe asehoanao hoe mendrika izao ho an'Andriamanitra satria ho an'Andriamanitra Yahosoa satria Andriamanitra ihany koa ofana izy mila omenao voninahitra izy rehefa tonga aty anao fa tsy hijery spectacle ho any alehanao aty fa tena hoe ny tenanao mihitsy ny maniry ho afaka amin'ny fahotana dia ho avy eo izy dia hiresaka aminy ianao dia tena ataovy zay farany ianao zao raha eona amin'ny olo tianao tena ataonao mihitsy ny pôzy rehetrarehetra zay eonanao aminazy hoe tena tonga anazy tianao tapalatsaka tanteraka mety zao pôziko zao fa ty tena Yahosoa mihitsy no avy eo dia tena Yahosoa le ho avy eo mihitsy no hitanao hoe zao ane ny pôziko akalazako anao Yahosoa zao tena omeko anao zao rehetrarehetra ataoko zao tena ataovo am'izay farany hitanao mamanja anao mihitsy tsy vehivavy ihany manao manja fa na ny lehilahy koa sy hanosika anao mihitsy Yahosoa satria hitany ny fonao hoe tena tianao izy ny fomba tianao mihitsy no ilainy dia hitany hoe zay ho anananao ao no entinao maneho fifaliana anazy manome voninahitra anazy ary mamaly ny fitiavana anazy raisiny ianao fa tsy hanosika anao zany mihitsy izy ka mitongava ianao aza misalasala aza atao hoe vato misakana anao hoe tsy manana akanjo fa oento zay misy aminao zay farany tsara aminao ao fa Yahosoa tsy manavaka zany tsy tonga tety izy nandatsaka ny rany raha ohatra ka hoe tsisy fitiavana anao fa fitiavana mihitsy no namoizany ainy nandatsahany rany namijeny anao namijeny anahy namijeny anao namijeny atsika anay moa fa efa afaka raha atao voavonjy ianao fa anay teo voavonjy efa efa afaka anay moa zao dia ianao zao no antsoinay taninay ary izy tianao matoa miantso anao ohatra zao dia nampiantsony anao amin'ny alalanay ianao dia mitongava miazakazaza misalasala zany mihitsy ianao ary indrindra ianao tsinjiko mafy eto hoe ianao le tsy miala eo am-poditsany sy le radio io tena tsy mety miala mihitsy ianao na dia mety indraindray anao ary voadona kely amin'le teny fa tsy foinao mihitsy satria io fanahy ao anatinao io tena mangetaheta mafy tena mangetaheta mafy fa zay maniry teo afaka amin'ny fahotana afaka mandeha daholo raha ohatra ianao mahita ny ondrikely ny Yahosoa eny manao akanjo hoe 4 mars 2025 dia aza na dia hoe tsy niteny anao ohatra n'izy fa izy tena miteny anao nefa mino dia tony dia mitongava fa io tsy akanavaka fa rehefa maheno ianao hoe hoavy ny 4 mars raha pitso dia mitongava dia azo atao fahazarana nefa le tonga aty fa tena hoe ataovy hoe ho any amin'ny Yahosoa ame voninahitra anazy satria ho avy ka zay mihitsy ny manome voninahitra any Yahosoa zay tsy hoe mijikina fotsiny ianao zay moa filazanay anazy tsangana fotsiny eo anao zany manao labozy eo fa hitanareo ny tokantrano misy namanay zay moa zany kameramanina io mpaka kamera dia miteny rehefa mba ohatra somary mavitribitrika ohatra ny zavatra amin'le clip amin'le hira dia miteny koa io hoe tena ataovy amin'ny fo manontolo mihitsy ataovy an'le dia amin'ny fo manontolo dia zahay dia amin'ny fo manontolonao ny Yahosoa zay no etsonana hoe
rehefa ty tsy manao labozia fa tena ho ny aosoa voninahitra atao ho any aosoa daholo zay tsy momba anao manipaka caméra raha mahita nira mihetsiketsika atao dia hoe mandio automatika koa izy koa tsy tazotazoma zany le vatana tsy mila be fahendrena ty amin'ny aosoa tsy mila manao be fahendrena zany rehefa ty fahendrena ty a dia ianao tsy mahay manao ny ratsy fa tsy hoe fahendrena hoe mandia anao dia labozia fa ny aty amin'ny aosoa rehefa mandia ka tsy mandia fa ho any aosoa zay fa tsy misy mahatrany sasany mandia fa ho any devoly ny andizany fa ny aty zany mandia ho any aosoa ho amin'ny fahamasinana ho amin'ny fahamendrehana satria zay le afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony marina mihitsy zay protocole misy protocole sady araka vokatra le fitarika fanahy ao anaty ondrikely iaosoa sady any aosoa ny le die any dada yay ava any aosoa ny di fa ny devoly any no na ino naka anazy dia hoe novany di hafa novany ratsy le izy fa ny di dia any aosoa dia tsy araky teneniny telo mianada teo zay ma hoe tsy hoe labozia fotsiny ianao iaosoa ve fa magnomenao fifaliana mampientaenta-po anao dia izaridinao fotsiny ve anao dia iny dikan'izany fa mba mandihizanao dia etsiketseo vatanao tsy mba fa tena mandihiza etsiketseo anazy io isam-batan'olo dia sao manao zay sao misy ny tena any ahoako ny fifaliako amin'ny na manao amin'ny aosoa na manao tsingolo batita ao any tokony hoe lehilahy misy moa zany mpanao an'izay tamin'ny ohatrany hoe tamin'ny androny davida izy manao an'izay fa raha vehivavy aloha tsy mety tsy dia hety amin'izay fa asiana fahendrena aloha le izy ndray moa ny fahendrena efa misy foana laladonia ny fahendrena efa misy foana ary misy ny fitarita amin'ny fanahy zay ary ny fanahy ihany koa satria mahafanahy masina anazy zay a tsy hitarika azadiny kosa aloha hoe azadintsika le tokantranano mitondra pampa sofle ny aponga ny saina azadino a tsy voately reka adinona betsaka ny anabaviniolana sady adino zareo tokantranao pampa sofle ny feo famboary tsara ikikika arapetsy fa fivalena eo a azadino a ny kanjo mafana alina mihitsy tsika manko vo irava ny aponga azadino daholo zay zava-maneno zany hoentina hiderana ny io Andriamanitra io na ny aponga tapaka ozy ny soatra masina tsy aponga tapaka reo ie afaka hoentina daholo na ny arpa na ny tsy haiko daholo moa ny anaran'izy tseo maro a dia afaka hoentina daholo a ilderana sy ankalazana lay Andriamanitra le manafaka fahotana satria menjika anazy mihitsy a tena menjika ny fiderana sy fanomezam-boninahitra izy rery ihany raha ianao taloha tany io midera sy mankalaza Andriamanitra tsy izy dia ataovy faratampony zay vitanao amin'izay fa hitanao zao le Andriamanitra tena marina lay manafaka fahotana lay tsy mahay mampanota intsony ary tena iainana le izy a fa tsy hoe tenenina mivava fotsiny hoe zay koa satria matetika rehefa le mandeha anao miresadresaka amin'olona dia hoe ianao koa zao fa tsy mpanota mbola mpanota dia zahay zao fa tsy mpanota zahay koa tsy mpanota dia veo mivadika zay ka tsy misy olombela tsy mpanota zany dia ohatrohatran'izay foana zany le zava-misy sa rehefa miaraka amin'ny aosoa zany tena iainanao tsy amboamboarina fa zavatra tena misy a ary na ny tsy hoe ianao le miteny ihany fa na le fiarahamonina ary sy ny manodidinatsara miaraka amin'ny aosoa misy le olona manodidina anao sy raha tena maniry hoe te hiaraka amin'ny aosoa teany fa le sakana ataony devoly ka androany tena misy teny amin'ny resaka hoe sambatra zay mihitsy satria nisy olo teo akaikinay tamin'izay fotoana zay dia tena zay zany hitany hoe ohatrany hoe milamina foana eny na ohatrany hoe salany hoe dia tena anagnanay aby ny zavatra io nefa tsy fantany hoe miaraka amin'ny aosoa tena tsy resofahorina mihitsy izy mahafinaritra zany fa aleo ndray tsika anaraka Jaja
fetipeiwa adebutikari abutapet
Yawesuala ya Matamana sana na Burna nayo. Mwakana zaina ampatmar sala pis maraina. Ile kutapata na demuzika. Wala zamani Stefano Taitsunya. Kogava na pis maraina ina kutapata. Wala zamani Stefano Taitsunya. Kogava na pis maraina ina kutapata. Hayoswa. Laturina pasa dermo swa sedia elia. Ishi ndo kwa feta pis maraina. Nende Matamar na mara pakapendana. Stefano Taitsunya merakamu. Vertinai, wala zamani Stefano Taitsuni. Tungava na pits maraina, ena mutabetu. Katela futbeiwa, kila futbeiwa, rade musikare, amutabetu.
maitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be anyaosoa. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny. Yayava sy Yaosoa. Izay torina mba satorina Yaosoa zady aha Elia. Koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaosoa ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yaosoa ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaosoa izay nitoriana ambasadorina Yaosoa Ziadia Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manidiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaosoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Yaosoa. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Ya, iny moa ny vidéo-na raha tsika izy teny miana da tsy le tany atokantrano satria izy zany moa tsy niteny hoe anaraka ny atokantrano tsika fa mbola le tamotamo nany hoe any an-dalana any any amin'ny arabe ny atsena fanentanana ny olona rehetrarehetra eny atsena sy eny amin'ny arabe any de nanaraka n'iny vidéo tsika fa mety mbola tsy tonga angambany any atokantrano de tsara pasahivina koa izy teny miana da mampagelel anay moa zany de entanina anareo atokantrano mba amin'ny saina amin'ny hitondra ny saina amin'ny saina moa iny onjikely Yaosoa mahafantatran'izany hoe mitondra saina daholo amin'ny rapitso de mampatsika temena data ohatry niteresaka hoe bapampy fadiny le saina tao anatin'ny tenitsika le saina matadiny le izy de mampagelelana ihany koa de haneho surprise ho anareo amin'ny réveillon hariva surprise ho anareo atokantrano zay de aza misaraka amin'ny télévision HFF sy ny radio HFF fa tena misy surprise asehonay anareo zany anareo any atokantrano anatin'ny réveillon io zay maha-réveillon anazy de tsy matory tsy matory ao anatin'izay tsy matory zay satria raha bo tsy misy zavatra hitanao eo de mety ho atory mety atory ianao ka ao anatin'izay zany misy zavatra maro hitanao anatin'ny télévision de vonina nomeny tsara sy radio ka de aza mahasaraka de nany any ampitan-dranomasina koa aza tenentsika zareo hoe aza misaraka ao amin'ny internet satria maro surprise ho apokanareo raha riva satria zay anomana mihitsy zay tsara sy soa ho any Yaosoa ho any Yaosoa misy surprise maro be hitanao eo raha riva de zay nasanay anareo aza tapahana aza ovaina tsony le télé sady konkoa ny télé amonjenanao io le tsonay anao hoe tongava daholo rapitso katimasa rapitso mitongava daholo zay rehetra maniry ho afaka amin'ny fahotana tsy indrina tsara mihitsy satria zay maniry aza atao fahazarana ho le makaty fa ataovy amin'izay hoe ame voninahitra ny Yaosoa zaho any amin'ilay
manavaka fahotana zay maniry rehetrarehetra tsy akanavaka fa le vidéo ry izy telo mianada le vidéo alefa soatokatranany tsy voatery hoe hoe ondrikeliny aotra zay vo andeha vidéo fa na ianao maheno io ara dia alefa le vidéo lefa na tsy any tokatrano ara fa na hoe ataotsika hoe eny andalanatsena faratany zao tonga faratany tonga ahoana fahatongavana reto misy vidéo sa tena mangina be zay ahoana fitahitana ao anatin'ny fahatongavana hanatsika fety be any Aosoa satria raha ohatra tsika raha zay amin'ny faritany zany hoe natody niakatra tatya tonga tatya ifaly hanome voninahitra any Aosoa tsy any ampitan-dranomasina io tsy miandro hoe raha pitso aneo an'izay fa dieny zao dia fa aseho sahady hoe izao ny fitahitananay izao ny fanomananay satria faly be fa nahita le Andriamanitra tena marina manafaka fahotana tsy mahay manota intsony ka dia fa aseho sahady zay ary zava-dehibe ao anatin'izay azadino ny saina azadino ny bapampa azadino ny sifle azadino ny aponga azadino rehefa azavatra azo entina anomezam-boninahitra sy ankalazaina ny Andriamanitra marina manafaka fahotana dia ny dada Yayava sy Aosoa izay toriny ambassadeur ny Aosoa sy diaha Elia lay niteny hoe azamanapeto sao dia voafitaka atsika satria be dia be rehefa maheno an'izany Aosoa zany dia be dia be zao fa tokana ihany ny fanjakany Aosoa miaraka amin'ny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia ety Ambojapeto sady hitanao ny sariny raha pitso amin'ny valo tsy ahita sary tsony ianao fa ahitanazy direct amin'ny vatana ahitanazy direct amin'ny vatana mihitsy e marina tokoa zay tsy sary tsony tongava dia mahita azy sady mahafinaritra miaraka amin'ny ambassadeur ny Aosoa tena mahafinaritra na ny mahita anazy mahita tavana azy aza dia fa fifaliana ny fiadanana fahasambarana lay fanahy mitsiny ery izy telo mianadany tena mifaly satria ianao zany raha ianao ny tokony nampahoriana ny taritaritina ny tondra niny azo iny fa lay namoronanao mihitsiny eo lay Aosoa namoronanao mihitsiny nanaiky ny taritaritina ny ratsaratraina zay manko ny antony katy marsery izy telo mianada hoe amenay voninahitra Aosoa satria tafaverina ianarany tamin'ny alalany ambassadeur ny Aosoa zay ne tsonay anareo indrindrandrindra fa ny eto Antananarivo eny hatrany aminareo any ampitan-dranomasina raha ohatra ny hoe tsy tafiakatra taty zany dia mampalahelo fa arao amin'ny internet le izy indrindrandrindra fa réveillon raha pitso aza tapahana tsony omakomany mega réveillon andro any ariva réveillon andro any ariva ka ny réveillon valo alina no manompo fa ny fanentahana tsy mijanona tsy mijanona jusque mandra-pahatongany amin'izay réveillon zay fa ny réveillon zany dia amin'ny valo alina no manomboka ranao direct eto amin'ny radio télévision HCFF na evi-tiavana fahamasina maro ny seho sy ny zavatra ho ampiseho atsika anatokatrano any surprise maro samihafa satria raha tamin'ny taona izy telo mianada nisy zay réveillon niarahana tamin'izay lela tamin'izany fotoana zany misy zavatra be da be hitatsika narahana tao amin'ny radio sy tele fanomezam-boninahitra ny Aosoa fanomezam-boninahitra ny Aosoa mbola mihoatra lavitra an'izay anefa ny am'ity mitoraka ity satria araka nefa nitenenina teto fa passer le plus tsika satria efa tsy fantatry amin'ny herintaona zany natotona tamin'ity taona amin'ity katomasa ity daholy ny zavatra rehetra zay tena azo atao rehetrarehetra hoentina hanomezam-boninahitra ny Andriamanitra tena marina io noentina ankalazaina sy hiderana io Andriamanitra manafaka fahotana io lay tsy mampahay manoto tsy mampahay manota no miaraka aminy dia dada Yayava sy katy marisa tena miavanao zay tsy ho tonga tena anenina ianao sady hoanao atokatrano findrindra ny eto Antananarivo any amin'ny faritany lavitra be agny ary midododo mitototo mandeha miakatra aty hamonjy ny fetiny Aosoa hanome voninahitra ny ambassadeur zafady indrindra hanome voninahitra ny dada Yayava sy Aosoa zay toriny ambassadeur ny Aosoa dia Elia lay niteny hoe aza manota intsony noho ny amin'ny fitiavana noho ny amin'ny fahafantarana fa hoe Aosoa lay Andriamanitra marina lay namonjy ny fanana nafaka ny fanahy lay mitondra makany amin'ny lanitry ny lanitra dia
vao maika ve enao eto Antananarivo tsy mandoa frais tsy hoe handeha lavitra be ka iomana lavitra be fa hoe eto an-tanàna mandeha bisy fotsiny mitongava re tompoko fa aza tao vato misakana hoe andeha bisy dia ohatran'izao no tsy manana tongava daholo ny dikan'izay tongava daholo aza misalasala aza miandriandry tsony aza miandriandry tsony fa fotoana zao ahafahanao manapa-kevitra manantona ny Ahosoa tsara nge izy telo mianadahy tsy mahay manota tena tsara be afaka mifahotana hita ity le tena Andriamanitra zay nitadiavina hatramizay satria ny olona dia mitady zany hoe aiza ianao Andriamanitra matetika moa rehefa zay tena tsapamonina vao tena mitady kanefa Andriamanitra fefa miantsone fefa miseho io dia hitady Andriamanitra hafa aiza koa fefa Ahosoa fefa miantso hoe avy ianao zay teo afaka mifahotana dia aty Ambohidrapeto aty nefa miantso anao izay misy eny ambasadorany Ahosoa Ziadia Elia aza tadiavinao lavitra be koa fefa io izy efa manantona anao io efa miantso anao efa tonga eto ny zanjiny efa tonga eto ny zanjiny hitondra atsika hoany amin'ny lanitra ny lanitra fitenin'olo moa ry izy telo mianadahy hoe nitady tokoko sendra vato dia nitady zazako terada fa ny teneny kosa dia hoe nitady ny fahamarinana ianao ka sendra ny Ahosoa lay mpanapaka amin'ny fahotana tena tsisy fahasambarana ohatr'izany raha vao eto ambonin'ny tany nao tsy miraharaha inona ianao fa ny fiainana mandrakizay ihany no fantatra ao zany fa ao amin'ny Ahosoa nefa no ahitana an'izay fa raha vao nivelany any tsy misy zany satria dia efa vavolombelona moa ny rehetrarehetra hoe 2 taona zay fa tsy nisy ninina hita mihitsy dia jerevo tsara fa ny famitana taon'ny mpitondra fivavahana ihany koa ne dia nierahana mahita koa fa milaza izy efa voafitaka le Andriamanitra tsizy dia mbola mahitaka olona ka zay misy ka izy nefa miteny hoe raha ny zanaka anao nafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo iza le zanaka nafaka anao eo nao ary 2 taona sy afaka iza zany le zanaka nanafaka anao nefa zany voizina sanandro any amin'ny fiangonana misy azy ihany fa amin'ny Ahosoa izy le tena manafaka mbola tsy very le fanantenana satria tonga ambasadorana Ahosoa mitondra le cadeau izy telo mianadahy manarotokosany adinao izy fa tsy very fanantenana famarinana anao dia sendra ny Ahosoa izy le tena hoe zanaka hanafaka anao ary ho afaka tokoa ianao rehefa miaraka aminazy ho afaka amin'ny fahotanao satria zay ny tenin'ny Ahosoa aza manota intsony marina tokoa zay doni fa izy no tonga apiso zay ne antsoana ianareo apiso hoe mitongava apiso aza variana tokantrano andro ray ve takiny aminao io tongavanao hanomezanao voninahitra anazy dia tsy mba hoe foinao nefa anao andeha ataontsika ohatra hoe hamonjy zavatra hafa akoatriny hoe hamonjy en'Andriamanitra lay namorona ny fanahinao napisy fofonainanao dia foinao anefa dia mba afoizo anazy ny andro rainao andro raiky anomezanao voninahitra anazy anomezanao fifaliana anazy amalianao ny antsony mitongava re olo aza be fangatakandro intsony fa tapao hevitrinao androany efa kely fa efa ataontsika hoe sy andro ray intsony araka tenen'ny evangelista Benemete fa ora vitsivitsy tapao fa mbola afaka manapa-kevitra anao amin'izany ora vitsivitsy zany dinio moa dinio saintsaino ary vero ao anatin'ny eritreritrinao ao zay teninay zay mbola tsy tara ianao mbola tsy tara raha ohatra amin'ny Antananarivo manodidina mbola tsy na dia any faritany ihany koa mety mandeha avion mety mbola tsy tara izy mbola tsy tara izy fa rapitso amin'ny valo ny fidirana aty amin'ny fanjakany Ahosoa mbola misy ny toromarika rehefa tonga aty mbola misy ny toromarika tsy maintsy hoarahantsika amin'izay mahafety anazy zay tsy maintsy misy ihany koa ny toromarika sy ny fandaminana ao anatin'izay dia manaraka an'izay toromarika sy fandaminana zay tsika fa tonga dia fa ataovy pare daholo ny papampa ny saina ny aponga ny sifle ny mahazavatra maro samihafa ilaina tonga dia fa atao pare daholo hiara hifaly tsika rapitso hiara anome voninahitra lay Andriamanitra tena marina tsika rapitso hiara ankalaza azy tsika rapitso ary aza adino le réveillon rarivo
le réveillon raha riva de efa ho santarinao amin'io réveillon io hoe ahoana moa zany fifaliana miaraka amin'ny aosoa zany azadino mihitsy le réveillon raha riva tena azadino antsoantso anareo rehetrarehetra tokantrano azadino fa ariva mivaly ora fanombohan'ny réveillon de tanina ny rehetrarehetra ary tena zay moa zany de manentana ihany fa zay mahatsapa hoe tena tsara atao amin'ny aosoa afaka mandefa vidéo ihany koa na donina any atokantrano amin'ny eka marina koa zay fa tsy hoe tsika eto marina mihitsy zay afaka mandefa tsy hoe avy aty ampiangonana ihany mantsy tsy hoe avy aty ampiangonana ihany no mety ho hitatsika any atokantrano any tsy voatery ny avy aty ihany fa ninao any koa direct eo amin'ny télé ary hoenotsika direct ao amin'ny radio zay mihitsy tena manentana anareo foana vonjeo ny fanahy re olona fa sao de anenina fa ifanahinao io neny mila vonjy fa tsy ny vatanao ka raha io vatanao io no hoe ny vatanao matahotra ho faty io fa ny fanahy kosa ny fanahinao no matahotra ho very any amin'ny helo io de tena manao zay ho avana izy mba teo amin'ny aosoa izy ka fero amin'ny aosoa le fanahinao fa zavela very fotsiny any amin'ny iny anjary vovoka iny efa mahafantatra hoe tsisy azo antenena tsony de ma izy efa condamné zay na efa tsisy azo antenena zay de le fanahy ndray ny vonoiny ka raha ianao manaiky ho taritany io vatany io le fanahy de maty le fanahy hoany amin'ny elo hoany amin'ny afibe aza manaiky an'izay le fanahy azo didy sy baiko tamin'ny ambasadonao so ma fanahy olombelona zay rehetra maniry te hoany amin'ny lanitra ny te andova zany hoe fanjakan'Andriamanitra zany aza mety hoentiny io nofo io amin'ny faharatsiny aza hoentiny io nofo io amin'ny fahadalàna fa tariton'izay le nofo ho aty amin'ny aosoa anome voninahitra ny aosoa mba hanjaisanao ataoko inao le fanahy mihitsy mba handraisanao fanahy tahaka za fanahy koa zay netiko taty amin'ny aosoa nanampina ny ambassadeur-ny aosoananjaytelmanada fa io fety io aloha mariatsika kely tsy misy vola aloha io tsotro fety any aminany hoe vidim-pidirana ka hoe tsy andeha fa sao de misy vidim-pidirana fa tsisy io fa gratuit satria famijena fanaty zay manko mampiavaka amin'ny aosoa ny any olona zany fivavahana zany atao clientélisme fa ny any aosoa le fanahinao io no tedavina ianao io le miainao anay io ianao le maniriny teo afaka fahotana ianao le fierefitra hoe tena tsy nokontsony hoe misy zany afaka fahotana zany ianao ny antsony hoe tongava ty rapitso raha tena te ahita ianao te ahita zany hoe fifaliana miaraka amin'ny aosoa zany satria ho avy izy rapitso io resaka io fanahinao io ihany no lazaina fa io no mangetaheta te anatona ny aosoa fa tsy voavidy vola zany hoe fanahy zany re olona fa io fanahy io raha very amin'ny elo tsy voavidina ny vola benao io fa ianao aza raha ho faty nga voavidiny vola benao hoe ty ia ny aigna mba hovidiko ny ainao sady tsy mahatondra na ino na ino tsy mahavovidy an'io zany ny fanakarena nataotsika hoe tapampanjaitry fotsiny ary tsy hoe jointinao terminada raha satsy de iresaka araotona le fotoana afana manentana sy miresaka ao anatin'izay ihany koa izy telmanada andaondray miaraka vidéo andaondray hitatsika ny any amin'ny araka zay vidéo zay Bene Aosoa 4 mars 2025 fankalazana lay Andriamanitra manapaka amin'ny fahotana sy mpanota intsony zay miaraka aminy na Aosoa ny anarany manao zay maniry sy te mpanota intsony tongavana rapitsy maralay ny ambotrapeto fankalazana ny Aosoa io fety io na Aosoa ireny ihany nandatsaka anataka fijaliana sy miaraka aminy
sipanutaitsony hoanao zay tena maniry tena makafaitana sady tsy te hanutaitsony tena mety anao tonga bisy maraina tongavo ianao bisy maraina ena bitsapety tena azadino fa tena fifankalazana lay andriamanitra manapakafaitana io laina ndatsakadrantana fijalina sady namorona anao Yahoshua ny anarana torina ambasaderany Yahoshua Ziadia Elia ka tena fety be io a rangarotsika ary ambitsapeto Fête béni au soir 4 mars 2025. Fankalazana lay andriamanitra manapakampahotana sy mpanotaitsony zay miaraka aminy. Tena fety be io randravotsika ary andota feto. Fête béni au soir 4 mars 2025.
fankalazana ny andriamanitra manafaka ny fahotana sy mpanota intsony zay miaraka aminy tena fetibaina randamontsikary andota feto Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Aotra. Izay torina ambasadorina Aotra zady aha Elia. Tenako avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Ziadia Elia Ireriany. Nifaevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketika ety amin'ny fohy be ny fanjakany Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara.
tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yaya Basy Yaoshua. Kutungava daholo raha iara fety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ia dia tafaverina indray moa tsika efatra mianadahy ato amin'izao fanentanana zao a mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa mahita ny zareo any amin'ny tamotama ny amin'ny fitaomana ny amin'ny fiatsatsona ny olona izay rehetra mahatsapa fa tsara zany tsy manota intsony zany a Yaoshua le tena nandatsaka andrany teo amin'ny hazo fijaliana izy ilay miteny hoe aza manota intsony tena mahafinaritra dia mahafinaritra ny fankalazana ny fety be ny Yaoshua amin'ity satria moa efa teny mihitsy iny teny ambasaderan'ny Yaoshua hoe amin'ity ny tena afaka mivalapatra manararaotra tsara ary manao an'izay faratapony tsara indrindra ny amin'ny fankalazana n'izany fety zany mahafinaritra zany ia araka n'ilay tamotama teo tena maredindredina mihitsy ny any amin'ny tamotama any a tena hita mihitsy hoe efa makotrokotroka sahady le sady le izy fanentanana azy atao faraparany any faradoboka ny androany amin'ilay mihitsy ary zao aloha tena fa tsy lena fa tena hitsinjatsinjaka dera sy anymeny voninahitsy any Yaoshua samana korana natsika efatra mianadahy ato efa tena makotrokotroka mihitsy aresaky mihitsy ny okatimary zay fa raraotinareo fa tsy hainareo na amin'ity 2005 ty tokoa moa ty mety faraparany 2025 ty mety faran'io hararotinareo indrindra fa tongavangavany Yaoshua eto a Madagasikara eto zao mifetiny Yaoshua io tokony hanararaotsika hoe mba andao hanentan'izao Andriamanitra marina lay tsy mahay manota intsony zay miaraka aminy zao zay zao baka lavitsy any avy atoy zahay baka Toliara hanome voninahitsy any Yaoshua sy dada Yaya am'izao Katimarsa zao ao sy riana hanafana an'le fotoana amin'le hira sy ny fiderana ie dia manao kory tsika amin'ny orana day tsy efa pare atoy pare tsara fa miandro ny fotoana tongavany foana zay fa tena fa pare tsara mihitsy zay mety mbola misy sambasambany koa moa zao ny any etokany vao mahino atsika hoe ino ary ty fety be ny Yaoshua ty e dia omentsika ihany fanazavana hoe io lay tena Andriamanitra manafaka fahotana io lay tena io lay milaza hoe aza manota intsony hatramin'izay tokoa manko ny mpitondra fivavahana ny velany andra miteny dia hoe ianao ny manota fa mibebaka fotsiny dia fa raisin'Andriamanitra foana e dia manota foana dia mibebaka foana nefa tsy izay lay tena voalazan'Andriamanitra marina fa efa nampianariny ambasaderan'ny Yaoshua fa Yaoshua dia miteny mihitsy hoe aza manota intsony tena faratapony tsara indrindra zany a hoantsika any tokantrano any mahatsapa an'izany hoe ay ve misy zany olona tsy mpanota zany intsony e za zao isan'ny vavin'Belona miainao anatin'izany zany mihitsy zako vavolombelona zany a dia manao akory amin'izay zany nareo ato an-tokantrano ato e efa maresadresaky raha ty fa mafana ka mirororornareo a aleo zany mahita toy zay tantara afa ihany mahita mivantana zany e ianao anatin'ilay fifaliana ao anatin'ny tsara zay ianao hoe tantarain'ny olona dia tsy hitanao iraisina zany fa la afa ihany le hoe mahita mivantana ohatr' zao efa tena makotrokotroka be ty fety ty satria hitatsika izao ny any tokantrano mandefa ny video fa kalazana mahafinaritra be mihitsy a ny atsany an-dalambe any hitatsika daholo reny a atsany an-dalambe any ny ondrika ny Yaoshua ny olona rehetra tiany Yaoshua izay nanomana misy manao ny t-shirt mitondra le akanjo misy oratra hoe Katimarsa fety be ny Yaoshua dia tsika izay mahita tsika rehetrarehetra mahety tongava daholo fa tena tsara Yaoshua sady tsara marena ry izy telo menada fa tsy hanavana nizanirisa mihitsy ty fety ty a na tsy hanavana tokom-pinoana na ino ianao na ino na dia mpanota vela tahaka ny inona renao na matevi-koditra ozy mifilaza anazy zay raha irinao zany hoe ho afaka amin'ny fahotana tongava ianao fa aty mihitsy sady ianao le mpanota be mihitsy no atsona tonga aty fa Yaoshua tsy manavakavaka zany fa ianao mpanota io le zay tiany Yaoshua bebe koa zay teany Yaoshua zay
tia any ahosoaro antsoina asaina ho tonga tiky hanome voninahitra any ahosoa amin'ny 4 marsa zao. Any tokoa zao mety misy mieritreritra tsika any tokana hoe ity zaho mpanota be ty marina ve ty fahotako be ty marina ve mba ho afaka ve mampisalasala tokoa maky zany satria raha mbola tsy tafiaraka tamin'ny ahosoa le tena Andriamanitra marina tsy possible eo amin'ny olona zany hoe ho afa-pahotana zany fa ny miaraka amin'ny ahosoa irery ihany possible izany dia zao no atoro anao zany eny tokantrano any le misalasala io a le miteny ianao hoe mety ho afaka ihany ve za ho afaka ianao rehefa manatona ny ahosoa e zahay zao nanatona ny ahosoa nandray ny ahosoa afaka manatona zao fety be ny ahosoa amin'ny apitso a efa tsy ela intsony efa tsy ela tsony efa manembonembona sahady ary réveillon hariva ka halinonareo fa hafana io fa hafana itsika manomboka hariva réveillon io hitsenatsika an'izay fetiny ahosoa 4 marsa zay ya amin'izay réveillon zay tsy adino manomana sakafo satria mandramaraina io a hitsenanany ahosoany zany tsisy matoritory samby eo tsika hiandry an'izay fitsenanan'izay fetiny ahosoa zay tsy miroro tsy atoliara avao ta hoe tsy miroro fanatsika ty zany na nampitan-dranomasina any aza manaraka an'izao fety zao fa miandry an'io réveillon hariva io maresaky sao tsika rahanareo hery fitiavana fahamasinana posaka 4 maraindray a miomankomana hakaty amin'ny ahosoa fa tena Andriamanitra lehibe indrindra zao tonga ao manao kory moa ie tsy faly tena fifaliana be mihitsy zany aizako le mpahary anao mihitsy le tena hatramin'izay tokoa ne tsisy nafantatra e hatramin'izay zany mba niezaka hoe ho afaka atao anatiny fahotana zay nivavana natao aby zao rehetrarehetra zao natao ny rehetrarehetra hoe tonga mivavaka vita mihitsy mamonjy ramesy isakiny maraina hoe mivavaka zany kanefa ny fahotana tsy afaka fa manota foana ty nefa tonga le tena Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana tonga izy ty lay miteny ana hoe aza manota intsony dia fampahafantanantsika ny tokantranony hoe iahosoany le tena nyteny an'izay e fa aza mety io voafitaka intsony tsika ny tokantrano any satria mantsy izy io le nisandohan'lay hoe Jesosy nisandoka n'lay anarana hoe izy lay nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana iahosoa le tena teo zay le tena anarana tonga ava mamonjy ny fety be ny ahosoa e zay mihitsy moa ny tena hitao mantsika ry izy teny mianada tena tonga ava mihitsy fa tena fety goavana mihitsy rapitso io a tena mirato occasion ianao raha tsy mamonjy an'io satria tena lay Andriamanitra lay ny tena asa manota intsony ary io le tena Andriamanitra tena marina io le tena fantsika teo amin'ny hazo fijaliana ka misy olona maromaro vitsivitsy le olona efa tena kivy zany izy am'resaky fivavahana satria efa fantany zany hoe mivavaka dia manota dia efa kivy izy zany hoe efa tsisy izy tsony dia tsy mivavaka tsony izy ka raha mitady an'ilay Andriamanitra tena marina zany izy ny tena izy ka ty amin'ny ahosoa le manafaka anao fahotana fa tongava rapitso satria maromaro tokoa ny olona zany hoe vo resaka fivavahana zany dia efa leo mihitsy satria mivavaka ihany fa tsy mety mitovy amin'le mpangalatra laly tsy mivavaka reny ihany ary mera raha tsy lavitra ny reny koa ndray ataony dia aleony olona tokoa amin'izay misafidy ale hoe tsy hivavaka eto dia eto nefa ianao zany dia atory mihitsy amin'izay hoe manatona ny ahosoa fa mbola tsy very anjara ianao io le tena cadeau anao iahosoa efa sokafona ne le cadeau maly iahosoa le tena cadeau anao a tonga avy manatona ny ahosoa fa tena afaka tsara mahafinaritra zany izy telo mianadary mifety dia tena mahakotrikotrika dia mahakotrikotrika mihitsy satria hitatsika reny any tokantrano hitatsika mandefa vidéo ny ato mifanetana ihany koa izay ato efa mafampana mihitsy mafana mihitsy efa tsisy amelany mangatsika zany tena mafana mihitsy ary mangotraka tsara mihitsy sady hatramin'izay ny mbola tsy nisy hoe fetiny 4 marsa ka tsy nipoapoaka zany fa ary io miamitombo ihany ny ambiance maintsy miamafana aloha satria efa mifamparana raha tiky samia mangalaky gn'azy eo e samia mangalaky gn'azy nay aloha dia fa makany ahosoa zao dia fa atao koa ny anaty faraparany ty mba tsy ho perta zao tsy aneny a tena atao zay ampifanany ahosoa atao zay ampetipety ampilamina tsara ny fanahy e zay mihitsy satria na ny slogan RTV ACFF ne dia efa hoe toujours dépasser le plus
ka ny eo rehefa tsara hitatsika sao zay nanasika ny 4 mars 2022 2023 2024 tsara be daholo zany hatramin'izay fa miatsara foana le izy vao maika zany fa io apitsy io manomboka arariva moa le réveillon dia efa tsenatsika amin'ny réveillon makotrokotroka mihitsy zay fety arahanao moa eto zay eto amin'ny RTV SFF fa dia aza misaraka fa araha eto foana fa ho hitanao eto zay manomboka arariva fa dia ao ny ainonany toromarika rehetrarehetra koa zany tena za misalasala ireo olona misy koa moa ny olona mihaino an'le fanaratsen'ny olona dia misalasala ny akaty hoe ny ohatrao ny ohatrao nefa na efa maro ny tonga taty sy evagaga hoe aiva ny ao soaka tsara ihany aiva tsisy an'izany ihanina zany fa resaky ny olona daholo zany fa za mihaino an'izany fa tonga avy ianao fa mahafinaritra be ny ty amin'ny ao soa zay le andramoka izao fa tsara izy andramano hoe toliara zay hoe andramano satria ao soa tokoa le tena tsara izy le tena manafaka fahotana tena fahatapony tsara tsy hitatsony moa zay hoe hitolonona ny atsarana azy avy amin'ny soa vitany ao soa zany fa tena tsara satria tena zao anatiny hoe fahatanorana mihitsy fanavotany ao soa nafahany ao soa na mijery le namana ne satria misy namana ny velany ihany mety manaraka ihany koa zao izy ny onjam-peo sy ny fahitalavitra amin'izao mijery namana fa taloha samy nanao ny adalana raha mbola tsy tafiaraka tato amin'ny ahosoa fa zao tafiaraka amin'ny ahosoa sambatra afaka atao anatin'ny fahotana fahasambarana tsisy tebiteby tsisy ayaya mahafinaritra miaraka amin'ny ahosoa dia efa tena hitaomantsika any tokantranany hoe aza mandrimandry ny any tokantrano ihany koa izay mbola hoe ao anatin'ny fanomanana fandefasana video alefaso ny videonareo arahantsika eto zay mihitsy na any an-trano na any am-pivarotana anao ny eny an-dalana eny asihoy asihoy ilay fitiavanao any ahosoa ilay fanomezam-boninahitsy any ahosoa na amin'ny alalany banderole zay ataovy décoration anao mba ho hitan'olo hoe zao ilay ahosoa tena mahafaka fahotana zao vao anatinao fotsiny ane zany teny zany hoe mahafaka fahotana ka tianao ny teo afaka dia anao ane zay le tiany ahosoa satria ahosoa ihany le manafaka fahotana ka ianao mihitsy ny tonga ava amin'izay manatona ny ahosoa amin'izay amin'ny valy maraina fidirana pitso dia efa tonga ava daholo naiza faritra zay maheno rehetrarehetra naiza misy anao tonga ava mbola tsy tara ianao mbola afaka miomana tsara ho an'ny vehivavy mbola afaka manaonao volo sy ny maro isan-karazany zareo mpirahavavy tena zany mihitsy raha metylarana koa any amin'ny coiffure amin'io satria mandeha anamboatra volo anao ny beauté rehetrarehetra mety larana be any ka raha roto engana ny fotoana fa ny fotoana tsy miandry fa da misy fotoana tonga dia efa ndao tonga ava malaky amony fety be ny ahosoa amin'ny 4 mars ka aza diny zay fety be ny ahosoa amin'ny 4 mars zany fa tena fotoana farany zany io hoe tena hoe fety be tsy misy ohatran'io tsony ka mitongava anao aza misalasala tsony tongava ty amin'ny ahosoa arapitso zay toriny ambassadeur ny ahosoa zay dia Elia io any misy resaky zay hoe miavetsy ho perta resaky moa sahira raha iny tonikirany amin'ny onjiny ahosoa miavetsy ho perta zay mihitsy ny anasanay anareo hoe miavela tsy ho fatiantoka fa faraparany toy hafampana toy farany toy ary tena farana amity dia 4 mars 2025 toy ka miavetsy ho tantarana zay mihitsy satria zara aza mba tonga tetỳ amintsika ny ambassadeur ny ahosoa tonga tetỳ amintsika zao lay tena Andriamanitra manafaka amin'ny fahotara zara aza hoe tsika malagasy mihitsy zany tena tiako tsindrina manokany hoe tsika mba natao malagasy ambassadeur ny ahosoa Ziadia Elia efa isany hoe miala nainina amintsika ane amin'izao fiatsony atsika zao 2026 ny batisa farany volana marsa izy io amin'io ny batisa farany ka amin'ity 4 mars ty ihany koa ny fankalazana tena ahafahana manetriketrika dian'izao ianao naheno tonga avy ianao dian'izao mihitsy dia efa tonga avy manatona ny ahosoa mba tsy hanainina tsy hoe tratranaina hoe tahak'izay satria efa misy teny manko iny hoe ho tadiaviny olona zao teny marina zao arinao fa tsy ahita intsony izy ka dia ny mbola maheno zany ianao sy mandre aza mataritra nizaniza zany ianao fa ahosoa no atahory satria io anie ny mahay mamonjy amin'ny fanahinao ary io ihany koa ny mahay manipy amin'ny fanahinao any amin'ny elo fety be amin'ny fankalazana ny ahosoa fa efatra volana marsa apitsy dia apitsy ny fotoana efa orana isaina dia tonga ava daholo tena tombony lehibe otsika malagasy mihitsy io satria zaratsika ve teto Madagasikara nisy an'izao teny zao maro any nosy koa ny velany ihany mba afaka mandray an'izao teny zao fa Madagasikara nosy voafidy tsika malagasy ny any ivelany aza voatsonina dia vao maika ve tsika eto toerana reo olona fa tongava ny voninahitra ny ahosoa Andriamanitra tena maro indrindra ny eto akaiky eto tanàna eto Antananarivo eto mitongava
na dia tsisy fireo mandehana maraina be na amin'ny efatra na ataoko hoe amin'ny dimy enao mialana trano raha maromaro miaraka mety efa tsisy atahorana ntsony zany zany mihitsy le na any ivelany any aza ampitan-dranomasina any tena miezaka mihitsy aza tonga ty manahaky teo naseho tamin'ny lahady reny hoe ny ana Comore ana Togo fa avy amin'ny fetiny Aosoa zao hanome voninahitsy azy vao maika atsika eto an-tanàna eto sady mihitsy anie tena manam-pirofo fa tena tsara io fety io satria miany velany mihitsy ary tonga manantona ary tena tonga avasaina tsika malagasy mino any ambassadeur ny Aosoa sy aty Elia manaiky mihitsy ny hatsarana mino fa Aosoa moa le tena inona nanaiky ny tenin'ny ambassadeur ny Aosoa zany Aosoa le teny Torino ka rehefa niany velany ary moa nino resy lahatra mahavita mihitsy mandany fotoana amy hoe nanomana tonga tia Madagasikara ianao nefa eto Madagasikara ianao nefa eto Antananarivo atsika eto Antananarivo iresaka io tongava ianao dia mbola akaiky ianao tongava fa io le Andriamanitra manafaka anao amin'ny fahotana tapaha ny hevitra mety hoe ka zay ane manao asa sy ny sisa ny asa ny tsy lehibe noho ny aina ary ny aina tsy lehibe noho ilay fanahinao sady andraivety tsofinao mba nomesana voninahitra n'ilay Andriamanitra tena izy vitany ihany manapaka ny asa fa ty Aosoa mihitsy no manasa anao ahoana moa tsy aka congé amin'izany andro ray ve mba foinao an'ilay Andriamanitra tena marina dia tsy foinao fa tsy mampanina mihitsy lay fanahy mihitsy ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay izy lay fanahy ny tena lehibe indrindra satria raha eo azy zany ny ainao ianao ane ho faty ihany ka ny tadiavina dia zao hoe tongava manatona ny Aosoa lay fanahinao mba hahazo alay fiadanana le fanahinao mba hahazo alay hoe tena fitsaharana fiainana mandrakizay miaraka amin'ny Aosoa fa zany eny iainana dia ny mbola eto tany dia efa iainana zany fifaliana avy amin'ny Aosoa zany ao anatin'izany hoe tsy mahay manota intsony zany io le antsonanao vonjeo amin'izay le fanahinao any tokantrano any zao mety mieritreritra hoe ahoana ny fomba aminjeko amin'ny fanahiko ahoana zany tsy manota zany tsony sy ny maro isan-karazany mety misy fanontaniana be dehibe any apetraky ny olona fa zao rehefa hitanao fa tsara zany hoe tsy manota zany tsony tsara ny tsy manao ratsy dia manatona ny Aosoa fa aty amin'ny Aosoa ny misy an'izany tena tanteraka mihitsy hoe izy telo mianadahy le teny hoe tena eto tany mihitsy ny fiainana mandrakizay tena niadana atsika raha tafiditra atao amin'ny Aosoa daholo ny olona fa io no efa voalasitra io mahafinaritra ny miaraka amin'ny Aosoa hoe lasa fiainana tsy mpanota intsony zany na ny fiarahamonina ary tena hoe mirehare ina tsony tsy ilaina tsony zany na mpitandro filaminana ary amin'izany rehefa tafiaraka amin'ny Aosoa ny olona raha hoe tafiaraka daholo efa tsy ilaina tsony fa zay ny taomina hoe tsara i Aosoa manafaka amin'ny fahotana tsy hitako zao zay maharatsy an'izany zavatra tsara zany fa zay ny taomananao tongava amin'izay manatona ny Aosoa amin'izay aza miandry antsony any tokantrano any hoe zaho ne ka hijery tele ato zaho ne hijery radio ato tsy zavatra ho raisinao amin'ny tele sy radio rehefa tonga ny faefatra ny volana maritra io fa zay tonga eo ny manam-porofany hoe tiany Aosoa izy dia tonga ary le tiany Aosoa moa dia hoe tiany zany hoe ho afa-pahotana ho lasa tsy mpanota intsony zany zay mihitsy ny taomina zao hoe manatona ny Aosoa anaraka video ao amin'ny technicien indray ia no ary androany zany zay tia mahitsy indray zao hitorany Aosoa iantsoantsony olona taratarany zany zay mba ho fifaliana be ho any dada yayavana dia fanara ihany raha voavonjy dia efa fifaliana be ho any dada yayavana Aosoa zany dia hitory aty amin'ny olona indray zany zay androany iantso amin'ny taratarany amin'ny fetiny Aosoa 4 mars sy 5 mars manasanao zany mba ho avy amin'ny fetiny Aosoa le Andriamanitra tena marina manafaka eto terena le izy fa fanasana raha teo afaka fahotana dia tongava fa izy moa zany tsy fanerena zany Aosoa dada yayavana tena Andriamanitra dia Aosoa eo naniraka ny ambassadeur sy aty Elia raha efa nahenona raha tamin'ny radio sy tele
dia mazava tsara fampianarana hoe dia misy nefa mpangalatahaka fa Elia tena izy dia manapaka amin'ny fahotana tsy fanokatra izay miaraka aminazy dia rehefa teo afaka amin'ny fahotana ohatranay tahaka anay izao no afaka amin'ny fahotana tsy fanokatra dia izay ny taonanay anareo fetibeany nivelenan'ilay anarana marina dia manapaka amin'ny fahotana izay sady marina dia saingy marina fa Yahoshua mihitsy no avy ao ary Ambotra Pentecoste fa tena fety be mihitsy io Yahoshua mihitsy no avy ao ahitana azy faraparany ianao satria efa ho vita ny tantara andringana amin'ny fanoto izy satria 2 arivo taona izy nandefitra teo foana izy efa farany Yahoshua no tena izy fa ilay Yahoshua ilay mpangalatahaka izay manao efa be dia be tsy mitovy izy fa tia tena izy fa ilay asozany mpangalatahaka fa retriny ambassadeur dia Elia tena izy manapaka amin'ny fahotana izay tena izy le 97.2 mba mandiana amin'izay kia akaiky izay io hoe Yahoshua avy any amin'ny lanitra mihitsy ara ho avy eo fa tena eo amin'ny photographe manzela miala dia miakatra teo filoha dia misy lakana dia miampita eo dia tsisy dia tsy mahafantatrana Ambotra Pety fa tonga ery atapina Ambotra Pety misy anazy tonga dia hita deo le fiangonana zany vao eo amin'ny lakana mareo dia efa mahita anazy tongava fa tena fety be io sady mandeana foana fa tsy marevana zany rehefa vonona ianao dia tonga dia mety foana io hoe ny fahavononanao sy ny fitiavanao zany hoe za tena tia mba hita an'izany Yahoshua zany dia izay ny tena tsara be zay amboarina programa voalohany teny faly miarahaba ambassadeur ny Yahoshua Zadia Elia faly miarahaba ny Syria faharatsiana nandritra filotaona vavaka nefa tsisy afaka fahotana avy amin'izay manantona ny Yahoshua raha pitso ny rendez-vous 4 mars eny Ambotra Pentecoste tongava daholo izay maniry teo afaka izany fahotana zany mahafinaritra be fa tongava daholo zany raha pitso rendez-vous 4 mars Ambotra Pentecoste aza misy nijanojany nanatra anazy teo afaka fahotana fa izay raha ny alavitra be avy any Manakara tonga aty tsy masaka ny alavirana maika efa nareo eto Antananarivo tongava daholo tongava izay ny voninahitro tsy homeko ny hafa ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Yahoshua ilay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahoshua izay nitoriany ambassadeur ny Yahoshua Zadia Elia ireriany ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be ny fanjakana Yahoshua Ambotra Pety Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayabasy Yahoshua Come
daholo raha iara-pety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ia ireny le fanentanantsika atao tokantrano ato zay pibina lefan'olo any an-tanàna any ireny zany avy any manakara teo iny nandefa niny piby iny dia mbola saina nareo eto Antananarivo e mba miaviela ahy satria ny lavitra tokoa ty tsy nalavy toerana tsy nalavy toerana fa tonga dia tsika eto mihitsy tonga hafa mihitsy tsika eto akaiky za raha hoe akaiky mbola tsy mandany hoe ray andro ny voyage na hoe 2 jours ny voyage ohatra ny any amin'ny faritra lavidavitra nareo any Toliara any zao lavidavitra 2 jours zany somary mararary lamosina zay vao tonga aty ya araka an'ilay vidéo hitantsika teo mafana fo mihitsy ny ondrikely manentana ny olona hamonjy ny fety be 4 marsa mandeha ny andalam-be mihitsy any anatin'ny fiarahamonina any mampafantatra ny hatsarany ao soa ka zay eto amin'ny fanentanana moa dia manentana anao raha eto amin'ny télévision no ahitanao an'izao fanentanana zao manasanao ho tonga amin'ny fety be ny ao soa 4 mars raha pitsy ho daty io efa tsy ho ela tsony izy io evangelista teny efa tsy ho ela tsony io dia tonga ava mihitsy tsisy tsara mihoatra an'io fety io satria tena tsara e tsy hita tsony moa ny ilazana ny hatsarana miaraka amin'ny aoso fa tena tsara dia ianao zao mety maheno an'ireny hoe reny mpanentana an'ireny reny hitanao ny ondrikely ny aoso izay mandehandeha eny an-dalana reny reo izay tia ny aoso rehetra moa tsy voatery hoe ny ondrikely ny aoso irery ihany fa reo izay tia ny aoso rehetrarehetra na tsika ny tokantrano any nanao ny fanomanana ny amin'ny filanjalanjana le t-shirt fanaovana le t-shirt zany sy ny fitondrana banderola moa zany reny banderola saina sy ny sisa tongava ihany koa ianao fa io le manafaka amin'ny fahotana Yahoshua ary zay mihitsy ny tenen'ny ambassadeur ny Yahoshua hoe tsindrina mafy zany fa Yahoshua le tena nandatsaka andrano teo amin'ny hazo fijaliana izy ilay tena nandatsaka andrano teo amin'ny hazo fijaliana ary izy ilay miteny hoe aza manota intsony reny saina reny akory tsy hoe voatery hoe ondrikely no hoe voatery tsy maintsy mitondra an'ireny fa na anao le tia be any Yahoshua io afaka mitondra an'iny koa anao manamboatra an'le saina afaka mitondra an'iny fa tsy voatery hoe ondrikely ihany fa zay hoe rehefa tianao izy dia hainao foana maneho ny zavatra tiany koa e zay le fitia mifamaly zay le atao hoe ho anao zay tiany Yahoshua zany le ntaminay hoe miavia hanome voninahitra azy satria io le Andriamanitra tsy mahay manota sasy zay miaraka aminy zay tenenany hoe aza manota intsony manahaka anay zao laha zao vatako manokana mpanota velona tsy hay zao tany aloha tany fa lafa zaho amizay nandray any Yahoshua nafoiko aby io satria ny fanaiko ro vonjeko fa ty nofo beko ty moa tsy maintsy raraka amin'ny fasiko ty eto lafa lasy lafa avy ny andriantsoany ka ny olona toany misy ny olona zany tena mieritreritra mihitsy anabavy hoe rehefa miala tao anatin'izany fahotana zany dia lasa sarotra be ny miaina lasa tena sarotra be zany lasa ohatrany hoe manahirana be ny miaina ianao nefa zao tena midory mihitsy hoe tao anatin'ilay fahotana be taloha fa tafiaraka amin'ny Yahoshua zao dia miainao anatin'izany fahafahana zany manahoana ny tena fiainana amin'izany fahasambarana amin'izany faratampony io sady le manao ratsy eny teritery satria manenjika anao foana izy zavatra nataonao iny fa ry afaka amin'ny fahotana miainana milamina tsisy zavatra nenjikenjika anao fa tena ka zay mihitsy manko le tiana tiako hotsindrina mafy hoe tena tsara le afa-pahotany tena tsara le tsy manao ratsy tonga ty le Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ary apitsy izy ho avy ao mihitsy izy ka tonga avy ianao ianao koa ny aheno le fanatrehany Yahoshua ny fanahinao dia tonga ava mihitsy apitso io moa ka zavatra famatika ny olona foana hoe miaina an'izany tsy mpanota zany hoe tery be satria tsy afaka manao an'le fiainana eto an-tany tsony zany hoe raha ny vehivavy moa ka dia hoe tsy afaka anao pataloha tsony nefa le miaina anatin'le fahotana mihitsy ny tena ratsy satria lefa fahotana manko zavatra ratsy daholo zavatra mampimery izy telo mianada ohatra n'le manao pataloha mihitsy ny voateritery le vehivavy fa miaraka amin'ny Yahoshua hoe le tsy mahay manota intsony fahasambarana zany tena fahasambarana zany andray ny hatsarana rehefa tafiaraka amin'ny Yahoshua lasa tsy mahay manota intsony ka dia tao aminay nareo ny tokantranany hoe tonga avy zay mihitsy ny rahalahy marina mihitsy le tenin'ny evanjelista teo hoe misy olona vao resahana resaka fivavahana zany izy dia tesy satria
everiny hoe mitovy amin'ilay rehetrarehetra hoe zaza resana fivavahana zany fa sampanoto daholo efa leo zany izy nefa ny amin'ny aosoa tena tsy mitovy amin'ny rehetrarehetra fa miavaka ny amin'ny aosoa rery no manafaka amin'ny fahotana izy rery ihany no manafaka amin'ny fahotana tompony zareo any mahatonga an'zareo tsy afaka reo satria le loharano ny aviliny mihitsy mampanota satria raha hoe loharano mamy zany tsy amoaka mangidy zany mihitsy fa matoa ianao tsy afaka fahotana dia le Andriamanitra tomponao mihitsy tsy izy fa ialao amin'izay fa manatona ny aosoa le tena Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana mahatonga ny amin'ny lanitra ny lanitra ka mitongavana reo amin'ny katimaritra tonga eo le Andriamanitra tena marina nanafaka amin'ny fahotana le nanamboatra n'izao rehetra izao tonga eo ka andao idera raha nkalaza ny aosoa zay le anarany zany rehetrarehetra zany hoe tsonantsika ato tokantrano tongava aza misalasala manana fiara ianao hoento fa parkina tsika assuré tsara na manana moto ianao hoento ary ny akanjo hoento ny akanjo faran'izay tsara ao aminao satria raha filoham-pirenena ve ny antso anao ary ve zany dia akanjo rovidrovitra ve no entina hoanina akanjo any fa tsy maintsy anao zay farany tsara ianao satria ve filoham-pirenena fa le Andriamanitra nanamboatra n'le filoham-pirenena jainao mihitsy ny raha miantso anao zao ka tsy leo ve tino tena hoe manao faratapony tsara zany hoe le fiderana ny aosoa zany fanomezana ny tsara indrindra zany na ianao ne dia mahatsapa hoe ilay Andriamanitra manafaka fahotana ve no atsehina tsy ny tsara indrindra nomena amin'io zany mihitsy ndry izy miravavy ny tsara indrindra mihitsy nomentsika ho an'ny aosoa ny tsara indrindra no manitsika ho an'ny aosoa tonga hafa daholo ndresaka parkina ihany moa tsika teo hoe satria misy hoe ahoana ny parkina sécurité tsara ve ny taomobilanay sy ny motonay sy ny sisa bisikileta tsy haiko sécurité tsara mihitsy ary misy parkina tsara mihitsy aty fa tongavy ianao ny amin'iny zany efa tsara ambina tsara iny fa ianao no manatona aza atao sakana zany amin'iny fa tongavy tena sasina sakatsakana mihitsy fa malalaka tena malalaka ndeha jery spectacle anao tonga ty fa le fifaliana ao anatinao mihitsy tonga dia mampientanentana anao tonga dia mampifaly anao tsy jery andranana anao fa ianao mihitsy mahay maneho an'le fifaliana ao anatinao zany fa tsy miandra hoe anao jery spectacle zany tena zay mihitsy satria ny zavatra rehetra zay atao amin'ny télé sy ny ondrapeo HFF moa dia samy tsisy fidiram-bola avokoa fa maimaimpona daholo zay rehetrarehetra tao eto ary zany fitiavana no entiny ambassadeur ny aosoa zany raha miantsoantso atsika izy raha nidina tety tokoa ane aosoa tsy nitamba isina vola tsy nasiana tambony hoe ty tambony ho anao aosoa fa ny amin'ny fitiavany atsika nidinany tety nandatsahany andrany teo amin'ny hazo fijaliana tena zava-dehibe zany ary tsisy mahavita fitiavana amin'izany vitany olona ihany ozy izy ny hamonjy ny olona tiany fa tsisy havita hamonjy ny fahavalony zany nefa tia aosoa lay olona mpanota mihitsy nantony nandatsahany andrano teo amin'ny hazo fijaliana mba ho famonjena ny olona sy fanafahana amin'ny olona amin'ny fahotana tena fitiavana nasehony zany ary io zao ny ambassadeur ny aosoa sy adia Elia dia mampisehony zany fitiavana zany ihany koa hoe niainga tamin'iny fitoriana ny tenin'ny aosoa izy nampianatra ny aosoa niainga tao amin'ny zavatra maimaimpona daholo zay rehetra nataony tsisy fidiram-bola hatramin'izay ny radio HFF sy ny télévision fa hoe fitiavana dia zao ny antsoantso antsonanao zao ihany koa dia fitiavana an'ilay fanahy mba ho tafaverina amin'ny aosoa mba tsy ho matimaty fahatany aosoa teo amin'ny hazo fijaliana fa hisy valy ilay raha nalatsany iny mba tena ho valiana iny ary tsy avela mihitsy ao sandosandony Andriamanitra tsy izy iny fa iny aosoa le tena nifantsika teo ary aosoa amaha tena izy azay moa fa tsy mpisandoka raha mpisandoka tokoa maty dia mahasandoka azy dia tsy possible ho afa-pahotana izy dia tsika ny tokantrano azy zao raha na dia efa mivavaka ary iny dia tsy afaka foana iny mahatsapan'izany raha ohatra ka tratra le sandoka fa eo mihitsy zany afatarina le tena marina aosoa manafa-pahotana tena tsy mahay manota miaraka amin'ny aosoa manatona ny aosoa amin'izay fa izy le tena nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana izy lay miteny hoe aza manota iny resaka zay resaka mpisandoka zay any ianao evangelista fa tena zany isan'le nanao le tamotama reny dia tena fangaron'ny olona mihitsy zany hoe nareo ve le Cohen satria manontany ny olona zany mahita an'ilay aosoa dia hoe le Cohen ve nareo zay foana ny antaniny olona dia miteny moa zay hoe zay miaraka amin'ny ambassadeur ny aosoa sy adia Elia ka tsara zany ho marena amintsika mpianatra tokantrano fa aosoa ilay manafaka amin'ny fahotana miaraka amin'ny ambassadeur ny aosoa sy adia Elia zay le toriana eto zay izay niteny hoe aza manota intsony fa le afantaranao azy fa ireo piraty ireo tsy afaka hitenan'izay hoe zahay olo marina
tsy maintsy atao amin'ny ahosoa zay taritiny ambassadorany ahosoa za dia iliavao no sahy miteny hoe zahay tsy manota intsony ka mampiraty azy ve moa dia hisy eo aminy zany tsisy eo aminy eny zany fahamarinana zany le zava tsy forony fa iainana zay mihitsy sarotra hoe moa zao laha ohatsy hoe manotaka anao zao tsy manota tsy maintsy tsatso raha pitso raha mandeha nandalana eny fanony amizao efa tsy miaina amizay fahotana zay sahy milaza nany amin'ny tanàna misy anay za fiarahamonina fa misy sasany tena manenjikendjika reny miteny hoe anao zao tenineny eto ampabe maso mihitsy safe rehefa mitory reny misy tsy mahazaka hoe le tsy mahay manota intsony dia tsy sahy miteny izy hoe zao ny fahotanao dia tsy sahy izy fa dia manatona ny ahosoa fa ahosoa manafaka e tena faratapony tsara miaraka amin'ny ahosoa zay moa zany ny tena hitaomantsika any tokantrano any hoe tonga hafa ty fety be ny ahosoa ty ary aza misaraka mihitsy amin'ny télévision CFF sy ny radio fa araha eto foana fa eto avokoa ny ahafantarantsika ny fandaharana rehetra ny laminasa rehetra mandeha eto amin'ity radio ty foana zany ny fandaharana rehetrarehetra dia tonga hafa ny réveillon zao efa makotrokotroka ny fanomanana efa hitako mandehandeha ao ambanimbany ao fanomanana ty réveillon ty dia ho antsika ny tokantrano any koa izay nanomana ny fanomanana tsika alefaso ny vidéo tsika anatin'izay fanetanana zay ihany efa misy vidéo koa fonibonao amin'ny technicianao dia leo fotoana ary mbola zao koa zay mandeha mitondra ny teny fiantsoana sy ny fampahafantarana anareo zay teo afa-pahotana rehetra midira ty amin'ny ahosoa fotoana zao aza mijanona antsona manatona ny ahosoa
ia dia reny hitatsika tena mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa mahita ny zareo zareo any amin'ny tamtam any amin'ny fitaomanantsika ho avy amin'ny fety be ny Ahosoa ilay Andriamanitra miteny hoe aza manota intsony ilay tena ny fantsika teo amin'ny hazo fijaliana dia tonga hafa daholo tsika ny tokantrano dia raha ny faritra Antananarivo aloha ohatra ny presque nahita an'iny daholo samy nahita sy naheno an'iny zareo tamtam iny daholo zany zany fa tonga hafa daholo izay rehetra naheno tonga hafa daholo tena marina mihitsy zay satria anao anisany nandeha tamin'ny tamtam iny fa tena beta be zay tany nandehanana zay ary tsy misy tsy mahita neny ny olona eny an-dalana satria tonga dia midobodoboka misy raha tena mandihy mihitsy ny olona maheno an'ireny zavatra reny satria faly satria fa fifaliana amin'ny Ahosoa daholo zany ia io tsy hanavahana fa nanareo zany ambanivohitra any mbo tsy tara nareo raha ho avy hanomonja an'izay fety ny Ahosoa fety be ny Ahosoa zay ho anao zay vo mandresy mahita an'izao ondrapeo sy RTV Ahosoa zao zany entanay hoe aty Ambohidrapeto Itaosy misy ny fiangonan'ny Ahosoa izay taritin'ny ambasadôran'ny Ahosoa Zadia Elia izay milaza hoe aza manota intsony tena soa izy tsy mahay manota izao fa le manota mihitsy ro mahamenatsy aty Ambohidrapeto mihitsy ny fotoana amin'io satria misy mantsy ny fankalazana ny fety be ny Ahosoa tany Antanikatsaka tamin'ny reny fotoana reny dia sendra hoe zatrazatra n'izany ny olona fa aty Ambohidrapeto daholo aty amin'ny fibe ny fiangonan'ny Ahosoa Ambohidrapeto Itaosy azy hitanao amin'ny torolalana eo moa ny toerana misy amin'ny fiangonana aty daholo ny tonga tsika rapitso tena tongava fa tena be zavatra ho hitanao surprise eny ny cadeau moa efa nisokafana tamin'ny omaly ie Ahosoa le cadeau efa tsy isovina amintsika rehetrarehetra zay ka izay maniry no afaka amin'ny fahotana dia hitany Ahosoa le manafaka amin'ny fahotana satria zay ny mahatarana ny Ahosoa zay manafaka amin'ny fahotana izy ka izy moa tsy haniry no reny mpisotro toaka reny eny mba maniry ho afaka amin'ny toaka reny fa voageja dia tsy afaka reny ary ho anontaniana hoe te ho afaka ve ianao fa tena te ho afaka ery mihitsy zareo hoe te ho afaka nefa tena tsy afaka tonga ty le mpanafaka anao Ahosoa le manafaka fahotana dia tonga avy ary tena garanti 100% mihitsy ny anao afaka amin'ny fahotana satria zay rehetrarehetra zao mba nanao ny adalana aby taloha samy nanana ny adalana fa rehefa tonga tato amin'ny Ahosoa tena afaka tanteraka tena afaka tena mijoro vavolombelona zany zareo arapitso tena mitongava amboary ny programa amboary ny tonga dia raha lavitra be zany ianao mety azonao atao koa tonga dia miala zao tsy miandry arapitso tonga dia zao tonga dia miala any an-trano aty ny raha hoe tsy afaka mody arapitso satria mety arivariva vao mirava ary alinalina mihitsy vao mirava dia afaka mijanona aty ianao fa tsy voatery hoe ody any aminareo mety hoe alavidavitra angambany dia mitongava atao mpiangonana sécurité tsara atao mpiangonana fa manao fa mitondra mafapana fotsiny mitondra body fotsy mafapana fotsiny ary le cadeau menanao mandilatsa ny cadeau any amin'izao tontolo izao any regny entao malamy spectacle amin'izao tontolo izao any cadeau loka ho an'izao hoe bisikileta télé frigidaire frigo mandilatsa an'io i Ahosoa karombaho satria zay le cadeau nomeny Siriana tamaly tsara sa hoe mihoatra lavitra ny reny ka raha amin'izao tontolo izao any zay fandromba hoe tobile ny cadeau aho loka aho ka atiky i Ahosoa zay efa nomeny Siriana efa nisokafany maly le cadeau hoe i Ahosoa ifandrombaho rombaho malakilaky samia ifandrombaka an'io le cadeau nisokafany Siriana hoe i Ahosoa i hanomeanao fiainana mandrakizay manavitra ny fanahinao hanomeanao fifaliana fiadanana fahasambarana sarom-baho zay hatsarana zay sarom-baho fandrombaho tokoa tena maro zany anabavy rombana mihitsy fa tsy hoe vola sy ny arena dia ilaharanao be fa zany cadeau dia i Ahosoa le cadeau anao ka zany tena tokony rombana iazakazana mihitsy zany le Andriamanitra manala ny fahotana mahatonga anao ho any amin'ny lanitry ny lanitra zany dia mba tsy hanenenanao satria matsy ny olona rehefa avy eo maheno ny lasany katomaso amin'izay dia hoe tahak'izay za tany fa mba tsy hanenenanao indrindrindrana moa fa le hoe fanavotanao an'ny fanahinao nosokafina tokoa le cadeau maly nomenanao nampahafantarina antsika le cadeau i Ahosoa le cadeau le mandrak'izaynao mandrakizay io aneny mandrakizay tsika miaraka amin'ny Ahosoa dia mandova le fiainana mandrakizay ka sanatria moa ianao raha maty mpanota amin'izao ane
tsisy mandrakizay ho azonao fa ny zava-doza ary mandrakizainao ary amin'ny fahaverezana fa tia nomena le cadeau hoe raha tafiaraka amin'ny aoso ianao dia handova le fiainana mandrakizay satria afaka amin'ny fahotana lasa tsy mahay manota intsony dia tonga afa daholo raha ny eto Antananarivo manko tena fa presque maheno an'io radio io daholo satria misy télé misy radio ka tsy exquizy mihitsy hoe zay tsy naheno satria fa natao koa reny tamtam reny ary misy ny ondry kely mandeha amin'ny elakelan-tany mihitsy satria misy toerana tsy azon'le fiara dia misy le mandeha tongotra mihitsy ny ondry kely mandeha manelakela trano fivarotana reny zany tsisy afaka ialanao ntsony rehefa vavolombelona ho anao daholo reny ary tena hoe mbola fitiavana lehibe iny tena hoe mbola fitiavana lehibe anao ary malagasy malagasy namako mbola fitiavana anao mihitsy zany hoe natsotsona ho avy hanatona ny aosoa heninao mety misy tokoa tsy mpijery télé any mety tsy ary hijery hihaino radio daholo ny olona mety tsy ary heno ny eto daholo ny olona fa mandeha any an-dalambe any isaky ny elakelan-trano any heninao any lazan'izany aosoa zany raha ho antsika eto Antananarivo moa tsy hitako izay sisa tsy haheno an'izany fa mandeha foana any heninao any zany tonga hafa amin'izay ianao fa fitiavana anao zao fitiavany aosoa io anao zao mbola antsoantsony ianao zao hoe andao aosoa zao ny manasa anao amin'izay hoe izy mitena hoe aza manota intsony dia manatona ny aosoa amin'izay tena faratapony tsara indrindra aosoa araka ny teniny ambasadorny aosoa zay Ristel Menada misy zany sakanao ny olona indray hoe matahotra indray hono izy no afaka amin'ny fahotany dia tena gaga mihitsy eo fahoana koa ary zany hoe zavatra fatony zavatra irina ary zany ko ohatrany hoe ianao ve zany migadra ao tsy efahanao dia matahotra zany ianao nivoaka tao gadra tao zany hoe zavatra tena tsy mitombona mihitsy zany tsy irina ve no afaka tao zany mihitsy ary ny tena irinako zay ry irina sady zay ro fifalia azahoanao fahasambara le fahafahanao an'iny fahagajainy fe tsy hagajahany amin'ny aranofo any ro tiana hoe azahoanao fahasambarana fa le hagajana amin'le fahotanao rehefa afaka iha zany fa tsy mahay manota ho hitanao hoe tena sambatsy vatany le tsy mahay manota tena henoko aloha rehefa nisy nataony siriana ohatra zay koa moa hoe raha misy zany an'le miavinavina re zany raha ohatra ka zany no latsaka ao anaty lavaka be dia misy olona tonga hamonjy anao dia ho lavinao le izy le mandà le famonjena zany le tsitenio izy amony andany zany zara za tonga ny mpamonjy ka le reo le miavinavina re moko mandà izy dikan'izany dikan'izay le hoany amin'ny lanitra zany tsy tiany satria laviny le izy dia hoany amin'ny elo zany tiany ka ino moa anjarany ka tsy ianao le mandano atsona fa ianao le mahatsapa hoe tsara zany aosoa manafaka amin'ny fahotana zany ianao le mahatsapa hoe tsara le tsy manota intsony ianao amin'izay zao tianao atsona amin'izay hoe tonga hafa fa mbola misy fanavotana ho anao fa le mpanohitra sy mpiteny ratsy reny efa ampiasainy devoly reny tsy misy fiatsona ho an'ireny intsony fa ianao zao mbola maheno ianao zao mbola hoe mahatsapa ny hatsarana zany hoe tsy mahay manota zany hoe mahafinaritra kosa zany tsy hitako izay lafiratsiny amin'izany ianao no atsona amin'izay hoe andao hiaraka aminay amin'izay lasa tsy mpanota intsony tonga avy amin'ny fety be ny aosoa amin'ny eo ampitso io satria zao moa dia fa tsenatsika amin'izao fanentanana zao tena makotrokotroka mihitsy ilay fety na ny any tokantrano hitantsika ny fandefasany zareo ny video efa ao anatin'ny fanomanana daholo iny rehetrarehetra amin'izao amin'ity fety menalo dia efa tsy androna ny réveillon hariva zao tsy rory fa hitsenany fiaviany fetiny aosoa zay tena tapo mafana mihitsy mafana mare zao sady azo lazainy hoe spécial mihitsy ny 4 mars tamin'ity satria mbola tsy misy zany hoe iaosoa cadeau zany etra amin'izay fa tamin'ity tena niavaka tena hararoto mihitsy ho anao atao tokantrano ato ho anao zay tiany aosoa nefa mbo misy matahotahotsy ho anao any atiany aosoa fe tsy mahafoy an'izao tontolo zao toy zay mihitsy entaninay ho avy amin'io fetiny aosoa io mba hanatona hahazo an'izay le hatsarana zay efa iainanay zay efa ifalifalianay eto eo plateau eto efa hitanao zao zany anentananay anao hoe miavia lay mba handray an'izay lay fanay fifalia zay sy fiadanana fahasambarana zay mba ho namanay koa hiaraka amin'ny aosoa ho any amin'ny lanitsylanitra any tsika zao tafiaraka amin'ny aosoa tena sambasambatra mihitsy mahafinaritra tena tsara ne zany hoe aosoa mihitsy natao cadeau anao efa tsy haiko tsony le olona tsy handray an'izany cadeau tena tsara be zany fa zany tena tsara indrindra zany tsara ankoatran'izany mihitsy misy ny olona mieritreritra hoe
rehefa hiala amin'ny fahotana aloha izy vao zay vao andeha hivavaka aty amin'ny Ahosoa satria aty amin'ny Ahosoa ny tsy mahay manota intsony tsy izay nefa fa le ianao mbola mpanota mihitsy no tadiaviny Ahosoa atsony ianao anantona azy satria raha tsy tafiaraka amin'ny Ahosoa iny ianao tsy possible ho afaka zany tsy possible vao may ianao vao fatotra ny devoly eo rehefa tsy manatona fa ny fanatonana zany le tena zava-dehibe hoe manatona ny anao Ahosoa ataony ambassadeur-ny Ahosoa dia Elia Batisa mihitsy zay vao afaka io fa tsy afaka zany ireo hoe hipetraka any an-trano foana anao hiandry an'le fahotana afaka tsy afaka zany fa tonga aty mihitsy ianao zay le fitiavana raha tianao i Ahosoa dia tonga aty foana anao e sady le fanapahakevitsy koa zao no andinasany Ahosoa baka aminao laha ie zany tsy manapahakevitsy mametraka fotoa mihitsy hoe le fanapahakevitsy avy aminao ho fatorany devoly eo avao satria tsy tiany eo vovonjy fa matoa zany mbo manaraka an'izao onjapeo sy televizion hery fitiavana fahamasina ny teleny Ahosoa zao fitiavana anao zao fitiavana anao bevata ary fiantsoana anao karombao sarombao io kadony meny siriana anao ato tokatrano zahay aloha ny sarombako fa tafiditsy fenao mihitsy ro aminay anao mba handrombaka an'izay cadeau zay Ahosoa lay cadeau omeny anao sarombao fa iny le mandrakizay nanananao mandrakizay ary ny nahy le cadeau tena tsy avotsako tsony tena tazomiko foana zany izy teny mianadahy satria tsara indrindra tsy izy tsara mihoatra n'io tsony le fifaliana moa tena tsy hay mihitsy ny ilaza azy satria faratapony tsara ary mendrika dia mendrika ny fanomezana fakasitrahana sy fisaorana ny Ahosoa satria mety misy toko moa ny olona manontany hoe mety inona marina ty katomasa ty zany andro raha io natokana hisaorana sy akasitrahana any dada iavasy Ahosoa ny amin'ny soa vitany fa tena tsara loatra nataony Ahosoa ilay mpanota rehetrarehetra tsy nisy afaka atao anatin'ny fahotana fa rehefa tonga Ahosoa izy manafaka amin'ny fahotana zany iny tsy isy tsara mihoatra noho zany ka rehefa tafiaraka aminy ahoana moa tsy hisaotra ahoana moa tsy ame fakasitrahana azy amin'izany soa vitany zany ary zay mihitsy no antony fety be io zany fanomezana fisaorana azy ary tena efa tsy andro dia tsy andro moa lay fotoana hisaorana ny dada iavasy Ahosoa fa efa abitsy ary tsisy atory-tsony zany hoe dia efa tsy atory-tsony efa tena tsy andro sao dia taraiky eo hoe ho azo tory eo anao nefa tsy hitanao fitsenanany 4 mars zany fa na amin'ny réveillon alina aza dia fa mangotrakotraky mafana fa atao hoe mitsondemiko zay fetiny Ahosoa zay nefa mbo tsy 4 mars fa mbo amin'ny réveillon iny avao hitsenantsika azy tonga dia fa manokana aloha tena isotra ny Ahosoa sady anao zay rehetra fara heriko mihitsy isorako anazy satria raha tsy izy tena tsy afaka tamin'ny fahotana mihitsy tena tsy afaka efa tany ivelany tany mba nitady hevitra moyen rehetrarehetra mba hafana fahotana fa tsy isy possibilité marina mihitsy any le tenin'ny olona nivelana iny hoe tsy maintsy mpanota raha satria nivelany ihany zareo tsy misy afaka amin'ny fahotana zany ihany fa ato amin'ny Ahosoa ihany manafaka amin'ny fahotana sady tena tsara ne zany afaka amin'ny fahotana zany iza moa zany zay ny antony ivavahana zay mba ho afaka amin'ny fahotana zay mihitsy ny antony ka Ahosoa ary manafaka amin'ny fahotana inona zany tsy anatonana ny Ahosoa manatona ny Ahosoa fa zay ny antony ivavahana io zay sady zay koa ny antony nasinany reny mpitandro ny filaminana reny tsy tsara zany le manao ratsy ny tena marina mihitsy le mpitandro filaminana ary mbola mafantatra hoe tsy tsara ny mangalatra matombo misy reny nge tsy tsara ny mangalatra efa ty Andriamanitra le tompona rety miaraka aminazy mbola mahavita mangalatra mbola ny polisy indray zany mbola manan-tsaina noho le Andriamanitra reo ka ialao io Andriamanitra tsy izy io manatona ny Ahosoa amin'izay le tsy mahay manao ratsy ary tsy manota tsony miaraka aminazy fa ialao any amin'izay ny ianao io dia mitongava ty amin'ny Ahosoa mitongava monjy fety be ny Ahosoa amin'ny 4 mars rehefa ara-pitso efa tsy andronay tsony ny fotoana hitsenany any io tena fa tsy andro mihitsy satria tokoa ma zao ny olona misy koa zao ny olona tokantrano any mieritreritra hoe ka zany mbola mpanoty zany mbola tsy afaka ty ahoana ny anomezako fakasitrahana sy fisaorana ny Ahosoa amin'izany fa ianao le mbola tsy afaka ianao le mbola mpanota mihitsy ty no atsona hoe tongava ihany koa amin'io mba ho afahana ianao mba ho afaka ianao mba ho lasa tsy mpanota intsony ianao sitrany mba amin'io fotoana io ny hampiovan'ny fiainanao miaraka amin'ny Ahosoa le fiainana miova tiako resahana eto vovonjy an'ilay fanahinao dona ny fonao zany sy ny fanahinao
mba hanananao le tena fitiavana ny ahosa tanteraka ahatonga anao lasa tsy mahay manota intsony fa tena tsisy fahasambarana mihoatra anao zany ary izay foana moa ny ano verimberina ko hoe tsy hitako tsony eny zay filaza azy fa tena sambatra miaraka amin'ny ahosa tena sambatra fa de tongava apitsy io ny tena nindrinanareo io vaninandro apitsy hoe tongava amin'ny fety be apitsy io de tsika ny tokantrano any koa azadino mandefa an'le vidéo zay manomanomana vidéo de alefasy le vidéo raha hoatsika ny tokantrano ya arak'izay moa efa misy vidéo vonina ao amin'ny technicianao de leo angamba hanaraka vidéo indray tsika mpiarahaba ny ambasadorany Ahosoa sy ny ankohonany za rery moa zany ny ato an-trano dia mba te hanao fanentanana sy fanasana ho an'ireo olona na eto atoerana eto Antananarivo na ny ivelany mba hamonjy ny 4 mars la fête bien Ahosoa. Je salue l'ambassadeur de Yahushua, Ziadia Elia et sa famille. Je m'adresse aussi mes salutations à tous qui sont à l'étranger, que vous soyez en France, ou vous soyez au Canada, ou vous soyez en Afrique, ou bien au Japon, ou bien en Amérique, ou bien dans tout le monde, dans tous les pays du monde entier. 4 mars, c'est la grande fête de Yahushua. Alors je vous invite de venir pour cette grande fête, parce qu'on va célébrer Yahushua, on va adorer Yahushua, parce que c'est Yahushua qui a enlevé, qui a ôté le péché. Et moi, je vous parle en ce moment que je ne pêche plus, parce que je suis déjà en Yahushua. Et tout ce qui arrivera aussi en Yahushua ne pêchera plus, parce que c'est Yahushua qui est le vrai Fils de Dieu, qui a enlevé le péché. Alors, venez nombreux, si vous avez la possibilité d'y venir, venez, on va célébrer ensemble Yahushua en Bujapetutos. Mais si vous n'avez pas la possibilité, vous pouvez suivre le déroulement de cette grande fête par le site web, site internet www.rtvyahushua.com. Alors, rendez-vous 4 mars. Au revoir à tous. Saya, saya, merhaba ni ambasadornya Yahushua dia Elia. Langsung katakan fetun 4 mars zao tante. Mana antsika rehetrarehetra tia natao bila rehetra tia anaty fety be any Yahushua, ary ny ao any Yahushua tsy mahay manota intsony fa atsakasakinareo na andeha nareo na tsy andeha fa zay eo amin'ny Yahushua tsy mahay manota intsony fa tena faly zay amin'izao fotoana fanomanana izao 4 mars zao fifaliana be mihitsy. Yahushua ihany afaka atao tante. Tanàna rehetrarehetra Yahushua raha pitso avalo sy mbe andrany tandeha mitara. Dia tongava daholo. Tongava daholo.
Jelina miaraka aminy tsy mpanota itsony hoana zany maniry sy te mpanota itsony any tongavanao rapitsy maraina eny Ambohidrapeto nanao zay tena maniry tsy te mpanota itsony tongavanao rapitsy maraina eny Ambohidrapeto fafakanazana ny Andriamanitra marina sady mamoronao io kakomarsa io rapitsy maraina io aosoa izy sistema
Ya, zany moa ny ambiance daholo zany a. Ie. Mahafinaritra be le fanetana le tamtam. Tena mahafinaritra. Ambiance tena assuré miaraka amin'ny ahosoa. Mahafinaritra fara tapony mahafinaritra mihitsy ny fiarahana amin'izany ahosoa zany. Hitantsika zao reny zareo tany atokantrano any a, tany an-dalambe mantsy azafady. Zareo tany an-dalambe a, zareo tao amin'ny tamtam ny taonantsika tonga ava fa ahosoa le Andriamanitra ny fantsika, ilay tena ny fantsika teo amin'ny hazo fijaliana, izy ilay miteny hoe aza manota intsony dia apitso ny rendez-vous rendez-vous 4 mars hitantsika amin'ny akanjo koa 4 mars ny rendez-vous dia tonga ava daholo. Ya, zavarim-barina tsony fa efa kelikely sisa ny fotoana, efa zao efa miray latsaka zao efa tapakandro zany sisa no ahafahana manomana an'le fety. Ary mampanjakanay anazy zay dia tena kalazainay mihitsiny e. Zany mpanjaka zany tsy atao moramora mihitsy ny fankalazana zany fa tena atao tena ny fomba rehetrarehetra mihitsiny ka zany sady Andriamanitra lehibe koavam-bena afaka tamin'ny fahotana namorona zao rehetra zao ve no ankalazaina ka ahoana tsy ataonay mipopoka e, ataonay mafana mihitsy zay ny nasanantsika ny tokantrano tongava fa tena mahafinaritra io fety io aza misy matoritory, aza misy matoritory popoka be le réveillon raha riva omano tsara loka tsara ataovy matsiro le mafirotra be sady ato amin'ny ahosoa tsy fady hoe henakisoa sao dia misy te hitondra henakisoa tena mahazo hohanina mihitsy zany fa tsy fady henakisoa mihitsy fa zany tena loka matsiro indrindra zany mitondra e. Aza atao be menaka be foana sao marary kibo e fa atontonony ihany aza atao bebe tavy loatra atao misy nofinofiny ihany. Afaka mitondra zay mahafinaritra anao ianao, afaka mitondra jus, tsakitsaky tsy asina toka fa tsy asina toka kosany aloha e, tsy asina toka satria ahosoatiko moa lay deranao le manafaka fahotana ka nitoka fisotrona toka zany eny efa fahotana zany lasakasika ny ahosoa amin'izany fa ahosoa efa tsy fisangy tsony amin'izao fa raha nomeko zay le tenen'ny ambassadeur sao hoe raha ianany ihany dia anao dia loa tsy tonga mihitsy satria maty atoka ianao fa raha tena hoe maniry no afaka amin'ny fahotana tena hoe iahosoa ny tediavinao tena mety aminao mihitsy no tonga ty ary tena fahasambaranao anao mihitsy zany zavatra tsara mihitsy no azonao amin'izany hoe zavatra irinao no hitanao manota tsony miaraka amin'Andriamanitra marina afa-tsy ny ambassadeur ny ahosoa sy adia Elia irery ihany efa politaona moa izay nitoriny tamintsika malagasy ka aza mandromandritsony ry malagasy zaranao aza zao mbola maheno efa politaona mahery zay tonga ava amin'izay manatona ny ahosoa raha misy hoe ka zany vo tamin'ity taona ty vo naheno zaranao aza mbola nahenoko dia tonga avy ianao andray ny hatsarana ihany koa miaraka amin'ny ahosoa faratapony tsara indrindra tena tsy hitako tsony izay anambarana azy hoe le miainao anatin'le fiainan'ny tontolo le tsy manota intsony zany tena fahasambarana zany tsy eto amin'ity tany ty hoe rehefa ny ampiangonana ihany zany sambatra na hoe rehefa ary fa miandrom-piainanao rehetrarehetra dia fifaliana foana vokatry nilay ianao tsy mahay manao ratsy intsony tsy mahay manota intsony ary raha hoe na dia isy ary hoe saina tady alefa saina ratsy mitady hiditra zany fa mbola tsy miditra aminao akory iny saina iny dia efa miala avy hatrany vokatry ilay fanahy masina ka zany efa iainanay zany atao amin'ny ahosoa zany tsy mpanota zany tena hitaomananao ihany koa mety lasa saina be zao ny any atokantranony hoe tena misy ve zany ho an'izay mbola tsy miainao anatiny zany na mbola tsy tafiaraka amin'ny ahosoa tsy isy zany any velany any sady aty tsy misy hoe manao mody masina zany hoe aty ampiangonana ihany ianao masina amin'ny zipo fa hoe any an-dalana any anatrano dia manisy pataloha tsy isan'izany aty fa amin'ny andro iainanao rehetrarehetra io dia masina daholo ianao fa tsy hoe ampiangonana takany amin'le Andriamanitra tsy izy reny e fa amin'izay rehetra lenao any alavitra ianao na ohatra ny amin'ny faritany zao dia efa miaina amin'izany tsy mahay manao ratsy zany fa tsy hoe aty ampiangonana ihany mody masina manao zipo sy ny rehetrarehetra na mita masy mihitsy zany na mitsita masy dia masina foana miaraka amin'ny ahosoa tena tsapahitana mihitsy iny le fahamasinana aty amin'ny ahosoa zay tena tsinjiko aloha hoe zay toriny ambassadeur ny ahosoa zay adia Elia tena azo tsapahitana io tsy hay amboamboary fa na misy pirate misandoka hoe manao ahosoa ambadimbadikany tsy maintsy tsatsy eo avao i amin'ny farany dia ny manodidina anay eny manao hoe masina marina manaraka efa hoe any Toliara moa le mpiara-bodirinjina reny hoe zay ataoko ataony koa tsatsy avao i amin'ny farany mampanota azy dia mandefandefa hira iahosoa hafa koa izy hoe tsy maintsy tsatsy eo avao ary mpiaramonina efa famitsara mampifandanja le fahamasinana
tena hain'olo hoe fa io zany tena tsy azo angalarina mihitsy zany famasinana zany fa ato amin'ny Yahoshua ihany zany no tena tsara tena misy n'izany famasinana zany e tsy aisan-dona zany fa ato amin'ny Yahoshua ihany no tena Andriamanitra marina manala ny fahotana ka na misy Yahoshua be dehibe arany ihany fa le toriny ambassadeur-ny Yahoshua zay dia Elia rery ihany no tena manafaka amin'izay fahotana zay fa tsisy akoatra anazy na aiza io na aiza fa eto Madagasikara eto Ambohidrapeto moa zao no foiben'ny fanjakany Yahoshua ety ihany no misy an'izay Andriamanitra manala amin'ny fahotana zay zay toriny ambassadeur-ny Yahoshua zay dia Elia hatramin'izay tokoa ry Stely Mianadahy tsisy nahafantarana an'izany Yahoshua zany ary tsy nisy olombelona roa rivotaona ihany zay ny lasa fa tsisy nahafantatra an'izany Yahoshua zany mihitsy afa-tsy ny ambassadeur-ny Yahoshua dia Elia irery ihany raha nanomboka nitory moa izy sy nampianatra momba amin'ny fampianarany Yahoshua efa 40 taona mahery zay nitoriany sy nampianarany tsy nisy nahafantatra an'izany fa zay le tsy fahaizana manetry tena dia tateoriana zany rehefa mahendray ny olona hoe Yahoshua le marina dia mbola niavinavin-kevitra indray dia hoe andehanao Yahoshua hafa any ambadika any fa tsy mety tsy ahazarazaraina ny fanjakana masina fefa nampianarany ambassadeur-ny Yahoshua zay hoe vala tokana mpiandry tokana mifankatia ka rehefa mino ny Yahoshua dia tsy maintsy manaradia ny Yahoshua izay no ahafantarana an'le tena izy Yahoshua le toriny ambassadeur-ny Yahoshua ilay nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana ilay mitenena hoe aza manota intsony ka ianao rehefa tafiaraka aminy zahay zao tafiaraka aminy lasa tsy mahay manota intsony ianao ihany koa tao aminay tongava avy amin'izay manatona amin'izay miaraka aminay lasa tsy manota intsony miaraka tongava aby raona tongava jiaby miavianareo tena faratapony tsara indrindra Yahoshua fa dia fanapaha-kevitra amin'izay raisina apitso ny andro fotoana mandeha zao efa miroa amby folo zady efa ora ve zany isantsika ora ora ny sisa isaina dia hoavy zay fotoana hoe katmasy fety be ny Yahoshua ary tsy tsenaina ny fomba manetsiketsika mihitsy moa io fotoana io amin'ny fanaovantsika réveillon tena mendrika be ny fitsenana zany amin'ny réveillon taomba vaory moa tsenany olona amin'ny réveillon nefa ny taona ny vaovao tsisy zavatra vokatra azy fa mpanota foana ny olona voamay moa fa hoe afa-pahotana rehefa nahafantatra ny Yahoshua ka fankalazana zany katmasa fety be ny Yahoshua zany tena fifaliana zany ary tena mendrika mihitsy ny fisaorana azy ry Stely Mianadahy tena matsiro ho anao zay manapa-kevitra hamonjy an'izay fetiny Yahoshua zay hamaray hoento andeso zay kandro farany soa aminao ao tsy voatery hivily ambazary any hantsena any laha ohatsy ka tsy mananjala fa zay farany soa aminao ao hainao hoe hampifalany Yahoshua ho fanomeza manome voninahitsy zao tsy raha moramora fa le tena zay farany soa ro andeso hanomezanao voninahitsy azy hanomezana anao zay hatsarana zay karaha manam-bola moa zany ianao andeha hividy tsara afaka mividy mihitsy fa tsisy manakana ndana tonga dia mividy le farany liksa le takany volanao fa tsy voatery hoe le ao ihany fa raha manam-bola anao afaka mandeha mividy fa mbola misokatra tsara koa ny tsena satria tsy lahady akory zao fa latsinainy talata le izy niresaka n'le mpangalataka ihany tsika teo fa ngamba le katmarsa kosa tsy angalary tsy afaka angalary tsy hainy io reo zany reo mba ankalaza koa tokony hoe mankalaza ny fitsingerenany taona nakana taka iny zay tsy hainy fa miaraka amin'ny Yahoshua ihany eo ny mampiavaka ny Yahoshua efa ela tokoa zay fankalazana ny katmasa fety be ny Yahoshua zay efa narahantsika dia tongava daholo tsika rehetrarehetra ny tokantrano aza miandry andro fotoana intsony tongava daholo dia izay ihany koa moa zany no entinay namaranana ny fanetananay fa ny fandaharana eto mitoy foana ary aza dino mandeha eto foana ny fandaharana raisinareo eto foana ilay eto no anarahantsika n'lay réveillon amin'ny hariva io dia aza mafoina mahasaraka nyzana AZFF velomany any atokantrano rehetrarehetra zany rehefa avy eo indray velom Fan miarabany ambassadeur-ny Yahoshua sy Elia dia fan miarabany siriana ihany koa dia miarabantsika rehetra any tokantrano any manaraka an'izao fandarana eto amin'ny RTV AZFF izao zao moa zany zay dia anentana zay technicien atao amin'ny studio anentana anareo any tokantrano tsirairay avy any izay manaraka ny fahitalavitra ny Yahoshua moa zany RTV
asefeko moa zany dia asaina daholo tsika rehetra mba ho tonga amin'ny fety be rabitsy io a fety be tena makotokotika mihitsy io sady tena mampaly anao a dia tongava daholo ianao a aza mianana antsony a fa rabitsy tena misy gâteau be omena anao mihitsy azy efa nisokafanao mano zany zay niteneny sirianaty eo amin'ny télé dia tongava daholo tsika rehetra raha tia andray azany gâteau mafilotra be zany a dia tongava daholo a dia reto avy moa zany zay miasa ato a izy moa zany a ny andro ya Miarabana ambasadorana Soa sy Azaelia sy Siliana sy mijery sy mpanaraka ny DDSFF rapitso 4 mars fety-biany Soa ya Soa le cadeau tongava daholo antsika zay tia biany Soa fety mangotragotraka be io zay dia zany hitatsika indray ary zany tsura eo amin'ny lafiny teknika eo dia efa miomana fa efa akaiky ny 4 mars tena rapitsy moa zany fa tsy efa akaiky tsony efa tsy akaiky efa rapitsy dia tongava niara teknika efa milamina tsisy atahorana zanao fanetana dia zalana tsara atsika rehetra na tokatrano ataontsika mifoaka be eo fampitongava daholo tsika rehetrarehetra fa zay tia biany Soa zay tia zany afapahotary zany tongava daholo atao amin'ny caméraman indray moa zany a misy ana amin'izao fotoana izao azy efa ahitana Sarli sy tojo ahoana ny fomba fanetananao Sarli amin'ny toerana tokantrano any amin'izao ya za moa zany dia manentana tsika rehetra no tonga amin'ny 4 mars rapitsy ny fotoana tongava daholo tsika jiabyjiaby rehetrarehetra na tokantrano tongava daholo nareo zay fanetanana anay aty zay ya dia mbola mamerina ny anako tsika rehetra ny tokantrano iny fanaraka ny zao fandarana zao amin'ity vidéo ity dia tena tonga zany caméraman tiako daholo manaritsika rehetra izy manam-pitiavana ny Soa Soa tena nilatsaka ny rano anao izy le tena mpamonjy dia tongava daholo amin'ny fety-biany Soa amin'ny 4 mars fa misy cadeau omenantsika rehetra efa nitsokafany siriana moa zany le cadeau sy entiny ambassadeur-ny Soa sy Adia Elia dia tsy iza moa zany fa Soa le cadeau izy le tena famonjena satria tsy nisy famonjena na Janoary fotoana dia hoavy zany Soa rapitsa tongava daholo tsika rehetra zay manam-pitiavana ny Soa rapitso ny fotoana eto zany zay dia mampiseho amintsika fikarakarana ato an-trano ato aty atokotany aloha zany zao ny aseho raha rivo zay mandeha mandray anay mandihy eto ampisehonay hoe amono matavy zay ankalazanay ilay Andriamanitra ilay nanafaka anay tamin'ny fahotana satria ny olona ary na mankalaza an'ilay Andriamanitra tsy iziny mamono an'izay vonoany ihany dia ato zay manomana masaka moa efa masaka ato mikarakaraina voakarakaraina manasatsika rehetra Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana izy rery ihany manafaka amin'ny fahotana fa tsisy Andriamanitra hafa manafaka amin'ny fahotana zany raha tsy Soa rery netoriny ambassadeur-ny Soa sy Adia Elia tsy misy an'izany eto ambonin'ny tany fa izy rery ihany mitory an'izany amp'izay fiarana tamin'ilay Jesosy tsy manjary iny fa ndao amin'izay anaraka ny Soa manasatsika rehetra zay teo afaka amin'ny fahotana ho avy zay fa mbola ho avy eo ihany ny vidéo manaraka ao anatin'ny tena fikarakarana mihitsy ny ato zao zay manasatsika rehetra ho tonga rapitso io rapitso fa tsy elatsony tena marina Soa ny anarany zay ary rehefa avy eo volona koa be ny tanaka
ziajaeja wanasema ni Stefano Taichone tungava nawe na kutapeta Pittsburgh aver kidai wanasema ni Stefano Taichone tungava nao ina mtapeto na Pittsburgh kafakana za nende matsa tena marna sat na mumna nao yukatmas Stefano Taichone wanasema ni Stefano Taichone tungava nawe na Petro na Pittsburgh aver wanasema ni Stefano Taichone tungava nawe na Pittsburgh ina mtapeto patena fetpeyo ande mutsikari amutapeto Magdigna, fête Bengawa Soir, 4 mars 2025. Ina mutapeti mwana mwani mfukana sana hiyo Pittsburgh ya Soir. Laende matsa na dataka nrata mea kutanina. Semi anakam Stefano Taichone. Wana zetena mandili nzetu Stefano Taichone. Tungava na Pittsburgh. Wana zetena tawafuka fautana ka Stefano Taichone. Na Pittsburgh nao tungava ende mitsika amutapeto.
Ny ambassadorany Aochoa Sisiriana ary ny ankohonany ny Violette sy Viviane avy aty Sabotsina Mehana. Zay moa zany zao dia efa tena hoe vonona be rehetrarehetra efa vonona fa miandry ny Rapitso sisa miandry ilay fety be any Aochoa Rapitso 4 mars izay atao eny Ambohidrapeto dia androany réveillon dia efa mikarakara an'izany zay dia manasa ny rezety be any Aochoa indrindra ireo mponina eto Sabotsina Mehana rehetrarehetra dia zao zay aneo ny fifalinay ho vonina etry Aochoa araka iorakoraka be zay ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aochoa. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Aochoa. izay torina ambasadoriny Aochoa Zadia Elia. Ko avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aochoa ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aochoa ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aochoa izay nitoriana ambasadoriny Aochoa Zadia Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana mars ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aochoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara.
tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yaya Basy, Yaoshua. Kutungava daholo raha iara-pety amin'ny faha-efatra ny volana martsa. Ho avy zao! Azadino Ampifaliana trano no androsoana totokatranotsika ato amin'ny alalan'izao RTV HFF izao mitohy hatrany ny fanentanana mahakasika ny fety izay efa rapitso maraina izy io izy telo mianadahy nefa milohan'izany aloha dia miarahaba antsika rehetra manaraka an'izao RTV HFF izao dia miarahaba anareo telo mianadahy ihany koa tonga eto amin'ity fotoana hitondrantsika ny fanamafisana trano moa zany ny fanentanana efa nataon'ny namantsika teo aloha teo. Ia, voalohany teniko moa zany dia miarahaba ny ambassadeur Yaoshua Zadia Elia sy Siriana sy ny ankonany dia miarahaba antsika rehetrarehetra izay any an-tokantrano any manaraka an'izao fandaharana fanentanana zao mandeha eto amin'ny radio télévision HFF izao dia miarahaba ny evangelistra Lalaina dia miarahaba n'izy Miravavy. Faly miarahaba ny ambassadeur Yaoshua Zadia Elia sy Siriana ny ankonany miarahaba ihany koa ny mpijery sy ny mpiaino ny télé sy radio HFF ary miarahaba nareo telo mianadahy ihany koa. Izao koa moa faly miarahaba ny ambassadeur Yaoshua Zadia Elia, le faly miarahaba ny Siriana no ankohonan'ireo, le faly miarahaba nareo mpijanjo no mpanaraky RTV HFF toy, no faly miarahaba ny evangeliste Lalaina, le faly miarahaba ny Lucien sy Lanto. Rapitso maraina lay fety be izay efa nandrasantsika hatramin'ny ela izy telo mianadahy. Zany hoe efa fotoana fohy zany sisa nandrasana dia gadona io fotoana dehibe io izay hanomezana voninahitra ny dada Evasy Yaoshua amin'izao fety be any Yaoshua zao satria tena raha mbola fety koa tsy misy tahaka an'io satria Yaoshua ilay tena mpamonjy ilay Andriamanitra nanamboatra antsika mihitsy no tompon'izany fety zany ary amafisitsika eto ihany koa moa zany ny fiantsoana ho an'ireo izay tena hoe mangetaetana zany hoe hanome voninahitra ny Yaoshua sy dada Eva zany ary ho an'izay rehetra tiany zany hoe fanafahana amin'ny fahotana tiany zany atao hoe tsy manota intsony zany dia atsotsika ihany koa izy ireo ho avy amin'ny ora-pitso izy telo mianadahy. Ilay izy moa zany mety misy vao mijery any an-tokantrano any la misy koa vao miaina dia tsara zavaina ihany ny antony anaovantsika n'izao fety be ny Yaoshua 4 mars zao dia fiverenany le anarany Yaoshua aloha ny voalohany indrindra dia le anarana manala fahotana dia zava-dehibe mihitsy zany zay anarana izay satria efa voasoratra evangelistra Lalaina moa zany efa mahay be an'izay toko sy andiny izay hoe ny anarana no azahoana famonjena dia niverina le anarana le tsy hita nandritra ny taona maro dia naveriny ambassadeur Yaoshua Zadia Elia dia izay le anaovantsika fety be mihitsy. Rehefa tafaverina moa zany le anarana dia mazava ho azy fa tafaverina ny fanafahana amin'ny fahotana ary noho izay fanafahana amin'ny fahotana tafaverina izay mihitsy izay ny tena hoe goavana be sy anton'ilay fety ary antsotsika an'izay rehetra mangetaetana zany fanafahana sy famonjena zany ihany koa izy telo mianadahy. Zay antony tsy mahavozaka anay zany mimpolimpoly etoa zahay manentana anareo avao hoe miavia amin'ny 4 mars satria raha io ane tsy raha misy fety mitovy amin'io ary io ro tena fetin'Andriamanitra marina nahary anao ka miavia ia mba tsy haneny, miavia mba tsy ho diso anjara surtout fa ia mipetraky Antananarivo etoa fa maro moa zahay baka amin'ny faritany any manahaka zahay etoa retoa zao tsy tanà raiky zahay fa samy faritany samy fe avy satria hanome voninahitra ny Andriamanitra tena marina tafaverina anaran'io ka tsy enganay hanintsinintsy fa niavy zahay hampafana azy mihitsy ka miavia koa nareo etoa
sanja mihentsena soa fa andro raika avao tavela androany tsika manao réveillon androany ka sanja ampirimpirim soa ty handesinao manako hoe bapampa reny zao manaky saina ampirim soa tsy no halino avao fa re tena hanomezantsika voninay tsany ao soa io ka miavia tena izay mihitsy ia zay aloha zany dia matoky sy manantena ho anareo any tokantranon'izay mety efa vonombonina vasanareo agny zay satria efa elaela any zay no ya mety efa vonombonina zany dia ny fotoana fotsiny fotoana sisana andrasana satria efa réveillon manomboka ariva zany ty manomboka amin'ny valora moa zany zay efa matoky zany zay efa vonombonina efa pare daholo zany raha jiaby ao ny congé efa mipetrapetraka ny zavatra homanina zany ia zavatra mahafinaritra koa moa zany amin'izao dia efa fantatry le olona le fety 4 mars dia efa misy mivarotra an'ireny bapampy reny sifle le zavatra ilaintsika reny tena efa hita eny amin'ny lalana eny hoe misy mivarotra le izy dia ho anao zay mivarotra an'ireny nefa ianao mbola tsy atao amin'ny Auchan dia aza variana hoe hitady vola fotsiny ianao hoe mba azo vola rehefa mivarotra an'ireny zavatra ireny fa ny zava-dehibe tsy ny vola azonao mihitsy fa ny fanahinao vovonjy dia tongava ianao rapitso tongava tena saiko mihitsy ianao tongava satria matoy ianao nanao an'ireny zavatra ireny mba misy fitiavana ny Auchan ihany ao anatinao satria raha zavatra tsy tianao ahoana moa no andeha anaovanao an'ireny fa tongava zany mbola afaka tonga mihitsy ianao rapitso dia aza misalasala tsony fa manantona ny Auchan sady zao koa ne ianareo eto Antananarivo zany aza manaiky ambaken'olona agny amin'ny faritany sy agny ivelany arany efa misy tonga ohatra agny ampitan-dranomasina agny Togo agny Comore efa tonga eto daholo maika ave atsika eto Antananarivo ndray zany dia manaiky ambakenany zany aza manaiky resy zany fa mitongava fa hitsaragnanao ne io amin'ny andro farany sady le zany rahalahy Lucien tena efa hita mihitsy zao ny tena hoe fahamarinana ilay Andriamanitra zay torin'ny ambassadeur-ny Auchan tsika zao ny vokatra afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony ka ho an'ny olona ne raha hivavaka izy zany ane zavatra tena tadiavina raha hivavaka hoe ho afaka amin'ny fahotana satria ny olona mpanota zany tena tsy ho tafiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy zany ary Andriamanitra tsy mihain'ny mpanota ka efa tonga zao ny mazavy raha tianao izany hoe mba ho afaka zany ihany koa dia izay mihitsy no mahatonga anay miantso anao hoe mety aminao mihitsy ny fahatongavanao amin'ny fety rapitso tena mety be aminao mihitsy satria nahatongavany Auchan dia anafaka amin'ny fahotana izany ho an'le olona zay tena mangetahita ho afaka zany reny mihitsy ary ny tena tadiavin'ny Auchan satria ny mpanafaka dia tsy misy afa-tsy Auchan tsisy afa-tsy Auchan ny mpanafaka izy ilay tena nandatsaka ny rano izy ilay maty teo amin'ny azo fijaliana anafaka atsika ao anatin'izay fahotana izay mba hatonga tsika ho lasa tsy manota intsony satria ny olona tsy manota intsony no tadiavin'Andriamanitra sady le izy nge zavatra magaga tegna magaga za aloha tegna gaga mihitsy satria le olona zany le fampianarana ambassadeur-ny Auchan efa mazava tsara mazava satria amin'le fagnazavana anazy zany izy mandeha amin'ny radio sy télé eo mazava tsara anefa le olona mandeha mivavaka nefa ny antony ivavahany andeha matoy izy mandeha mivavaka tia andovany zany fiainana mandrakizay zany ka aty nefa efa hitanao vavolombelona zao zay reto miakatra plateau reto nge tsy miakatrakatra fahatany zany zay aketo fa matoy zay miakatra aketo tegna hitanay ny fahamarinany hitanay zany fahamarina zany fanafana fahotana zany ka ino koa zany mbola andrasana ino koa mbola tadiavina le zavatra efa tsy hoe tsisy pirofo fa misy pirofo dia inona mbola mampisalasala ary mipirofo eto rahalahy Lucien izy miravavy tsy mba hoe soratra intsony hoe io ny toko sy andinina fa efa vatan'olona mihitsy no pirofo le fahamarinan'ilay Andriamanitra zay torin'ny ambassadeur-ny Auchan dia izao tsika mijoro vavolombelona satria sady fijoroana vavolombelona mihitsy mantsy le ataontsika no ihany koa fiantsonany olona andray an'izany fahatsarana ao amin'ny Auchan zany satria tena fiainana ato amin'ny Auchan mihitsy zany hoe tsy manao ratsy intsony zany sady mba manetsihantena fakatandrena hanao raha ratany avao jusky farany satria ihany la hanao raty avao tsy raha misy vokany soa ho azonao zay fa tsy maintsy famoizam-po avao ty azonao farany zay ao
ka tapaoty hevitrinao manana décision mihitsy iha manarahany aosoa mba tsy hanota sasy ary hiaina amin'ny atsarana fa tonga dia fifaliana ero azonao ary manana fanahy masina azo antoko 100% zany ty fiaina manjaky zay ka izay zany antony tsy mahavozaka anay hoe miavia bakao manentany atao va sanandro tsy vozaka zao zahay fa satria tianareo koa tsy ho reraka zany mihitsy ianao zany tsindriky any eo amin'le le fetiny aosoarapitso a ny zavatra mampalahelo moa zany dia tonga zao iny 25 décembre iny dia na dia olona tsy mpivavaka tsy dia piditra am-piangonana dia lasa daholo vidy akanjo vidy kiraro miara-miazakazaka ho any am-piangonana dia nefa ity 4 mars ity tena hoe le Andriamanitra manafaka fahotana le tena marina tsy Jesosy iny efa fantatra efa tsy mahafaka fahotana satria efa tantsika telo reo ny miala samy tsisy afaka amin'ny fahotana ity nefa tsika efatra moa zany ity nefa le Andriamanitra tena marina mihitsiny le tena hoe misy proof fa afaka amin'ny fahotana zay miaraka aminazy dia ina moa zany no mbola isalasalanao tsy alenao hoe mandeha aty amin'ny aosoa toy izay mbola andeha hanompo an'le Andriamanitra tsy izy indray dia zay zany ny tanana hoe miazakaza daholy miazakaza vonjeo ny fanahy sady koa anankiray aza maraza variagna matetika moa ko olona izy telo mianada le olona agny ivelany ndraiky zany inonjare teny araka ny fampianarana ambassadeur ny aosoa zay raha eto Antananarivo moa zany raha ahoana moa izy anao le migadra ao agnatsy efa ndraika ozy aminay agny koa ny ambala tavoangy ndraiky izy aminay ia ambala tavoangy anao olona migadra ambala tavoangy ndray ve nde agnotaninao andeha hiteny am'le olona hoe tsy mety ny ataonareo mandehandeha ary mandehandeha bazary analakely ry dia tiako tenena zany dia zao enao zany raha ohatra enao zany agnontany le olona zany hoe manahoana ny hoe agnontany makasika ny ato amin'ny aosoa zany dia tokony le olona mivavakaty nagnontany anao fa tsy le olona agny ivelany tsy afaka amin'ny fahotana agny efa tsy ahitanao famarina izy raha tsy afaka amin'ny fahotana ino no marina ivaka amin'ny olona mpanota zany tsisy marina ivaka amin'ny mpanota sady aleo tsy manontany zao fa tonga dia hoe avy mihitsy manenty mananja hatsara zao zany fa tsy hoe any avao iha mijanjy resan'olo mambaliky mbany fa ia mihitsy ro tokony ho avy am'izay mba ho azonao tsapahitana hoe kaisoa vatana miaraka amin'ny aosoa zao dia io tahaka atsika lefa miaina amin'le hoe tsy mahay manao ratsy intsony ary vavolombelony aosoa hitan'ny olona rehetrarehetra tsika dia tahaka izany koa ny fiainan'ireo olona miaraka amin'ny Jesosy ireo zareo mihitsy nefa miaina sy mijoro vavolombelona fa tsy afaka amin'ny fahotana ary mpanota na anankiray azy dia inona moa zany mbola hijanonanao amin'iny Andriamanitra tsy izy iny nefa efa ianao mihitsy no vavolombelona tsy mahizy an'iny satria ianao dia tsy mety ho afaka amin'ny fahotana ary tsy vita amin'izany fa mbola amporosiany anota ihany koa renao satria famporosiana anota mihitsy ane zany hoe ianao tsy misy an'izany olombelona afaka amin'ny fahotana na hoe tsy mpanota zany fa ianao rehefa manota dia mibebaka fotsiny rehefa avy ao famporosiana anota ane zany ka raha tena Andriamanitra marina ve raha le tena nandatsaka ny rano ve raha le tena niaritra ny marary ve mafy eneny ny aretany teo amin'ny zany azo fijaliany zany mba hahafahana mamonjy ny olona anafahana ny olona ao anatin'ny fahotana dia izy ve dia hamporisika ny olona andeha hanota indray fa ny ataony ary raha tena Andriamanitra marina izy raha le tena nanafaka amin'ny fahotana dia ny andrarany olona mihitsy hoe amin'izao sisy zao aza manota intsony satria tsy mora ny aretany teo amin'ny azo fijaliana dia izany rehetrarehetra zany ry izy telo mianada dia ilazantsika amin'ny olona mihitsy hoe tena tsy izy ny Jesosy iny dia ho anao izay mahatsapa mihitsy tsy mahaizy an'iny an'izany satria ianao ny vavolombelony Jesosy iny zao fa tena sady tsy afaka amin'ny fahotana ianao no aporosiany manota dia andao hanome voninahitra ny aosoa fa io le tena Andriamanitra marina ny aosoa io le tena mpamonjy nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana tongava raha-pitso maraina ty moa tsy misy andro isaina tsony hoe afaka herinandro na hoe afaka roa andro na farapitso maraina réveillon efa rariva réveillon efa rariva hitsenana ny fahatongavan'izay fety be any aosoa zay satria eto moa zany tsy maintsy ho ambara ny ambassadeur ny aosoa rehefa migadona io fotoana io hoe tonga ary ty ilay fotoan-dehibe tonga ny fetiny aosoa
dia hoentsika eto ihany moa izay mazava ho azy moa fa tsy amin'ny 12 alina io satria amin'ny efa nampianarina ambassadeur-nao sa makasika zay sasakalina zay satria zany mandeha sasakalina zany eny mandeha amin'izany ka ty amin'ny aosoa tsy mifampiaraba sasakalina zany fa efa nampianarina ambassadeur-nao sa zay dia tegna saorantsika be diaibe za aloha tegna misaotra be diaibe ny ambassadeur-nao sa zay dia raha tsy izy aloha tegna za tsy afaka tagnatin'izao tsy nahita zao atsarana zao ary tsy afaka tao anatin'ilay fahotana ka zany mihitsy ny raha lava isay satria teto ambonin'ny tany eny tsy nisy nitory an'izany hoe fanafahana amin'ny fahotana fa tsy ny ambassadeur fa ny zavatra nitoriany mpitondra fivavahana hatramin'izay dia ny hoe tsy misy an'izany olona tsy manota zany jereo vonareo telo mianadamo tamin'le fandarana mazava be iny reny mpitondra fivavahana niakatra tao anatin'reny fanasana iny eny reny eny tena mpitondra fivavahana ambony tany ozy ny olona fiangonandehibe reny mihitsy nefa jerevo moa fa ireny nyteneniny hoe ny olombelona tsy maintsy manota fa tsisy olombelona lavorary zany tsisy olona tanteraka fa ny olombelona tsy mpanota foana ny olombelona dia hitantsika amin'izany hoe raha ny lehibe natao mpitarika ara zany dia milaza fa tena hoe mpanota tsy misy dia ahoana moa ny hoe olona tarihana indray ve ilaza hoe ho afaka nataony batisa ary lay andriamanitra reny fiangonandehibe reny daholo no andriamanitra ny rehetrarehetra zay lazaina ozy ny olona hoe fiangonana zandrina sady le izy nge tegna tsisy fitiavana ankoatran'ity tsony jereo arany efa antsonga daholo rehetrarehetra am'izao efa mandeha any zao carnaval agny tomobile moto eto koa tsika amin'ny plateau mbola miantsoantso ny olona any antokatrano ny olona any andalana regny antsotsona daholy mato zay miantsoantso ohatran'io misy dikany zavatra io fa tsy hoe zavatra mandehandeha ho azy zany fa tegna misy dikany io ka anao mitongava zay ty be ny aosoa mitongava amin'ny fety be ny aosoa rapitso zao fa efa kely sisa dia ifarana ty zavatra ty efa ora sisa sady efa nandeha koa nitoroteny omaly farana tiako tenena moka le tsy hainao zany hoe farana satria ambassadeur za fa niteny hoe tsy fantatra anao mbola hoisy koa amin'ny 2026 ka zany indrindra zany agnasagnanao agny antokatrano any hoe tena raroty so dia mba hitiano occasion farany anao mitongava indrindra fa ny batisa ihany ko ifarana amin'ny 2026 ho an'ny madagasikara tena ho sarotra mihitsy any ho an'ny olona raha tsy manapa-kevitra izy dia nyzao dia efa manantona fa tsy hoe hiandry amin'izany satria raha hiandry amin'izany ianao nefa ny zavatra ny lalàn'ny aosoa tsy hainao akory tsy hainao akory zay fomba fiarahana amin'ny aosoa fa dianyzao tonga dia efa tongava manoratra ny anaranao amin'ny batisa amin'ny 2026 aza mianahana ny tokatrano aza miandry hoe allo aloha efa vitako daholo ny fiainako satria matetika mantsy ny olona hoe tsy mafoy fiainana dia allo aloha mbola nota kely dia nefany tsy hainao akory anara-pitso ianao maty tsy fantatra ao na afaka herinandro dia dianyzao nefany dia miazaka za soraty ny anaranao ka tanjenany zany ka tanjena hoe manao fiaina zao plaisir moa hoe rozy mba manao azy io fa tonga dia miavia zany manapahevitsy miaraka amin'ny aosoa fa tsy misy olo tiara raty zao ane na tsika olombelo matoa amitsika toa sy lalam-panorenana dikan'izay tsy misy olo tiahanao raha raty matoa misy polisy no zandarma io tsy soa zany ty raty fa tena raty mihitsy ka dikan'izay miavia miaraha amin'ny aosoa mba hanao raha soa sady milamina lafa soa avao tataonao sady diso hevitra mihitsy ane ny olona resy telo mianadahy mieritreritra ny hoe ny olona tsy manao ratsy zany miverin'ny olona fa ohatrany hoe voagetsana hoe tena mijalina tena hoe tena tsy haiko hoe fomba ilazany io laso tena ho anao tokantrano zay tena milaza aminao hoe ny tena sambatra indrindra dia zany tsy manota intsony zany ao anatiny zany tsy manota intsony zany no tena misy an'izany atao hoe tena fifaliana misy fiadanana ary tena hoe sambatra zany olona tsy manao ratsy intsony zany fa ao amin'ny olona manota tsy sambatra zany ny olona manota ary tsisy fiadanana ho an'ny mpanota zany mihitsy fa na dia anananao daholo ary ny zavatra rehetrarehetra kanefa ianao mpanota za tena miteny aminao fa tsy sambatra zany ianao
fa ny olona afaka amin'ny fahotana kosa na dia tsy anana na inona na inona ry izy a sambatra foana izy tena sambatra foana ka raha ho an'izay tena hitadin'ny fahasambarana manatona ny ahosoa andao hiaraka amin'ny ahosoa fa ao amin'ny ahosoa ihany ilay mpanafaka amin'ny fahotana no misy an'izany fahasambarana zany rehefa tsy manota intsony olona anankiray tegna feno fahasambarana atao amin'ny ahosoa izy nge araka zay efa nilazaintsika tekeny tsika rehetrarehetra zao fa tagny ivelany tagny daholo raha fifaliana zany aloha tegna tsisy agny mihitsy zany fifaliana zany fa ato amin'ny ahosoa tegna feno zany fifaliana zany ato amin'ny ahosoa tegna tsy laninao fifaliana ato amin'ny ahosoa raha izy fogna hita amin'ny échantillonnany fogna regny mandeha amin'ny télé regny zavatra tsara be tegna za aloha tegna faly tegna raha fifaliana zany fa tsy haiko zany moka ilazagna anazy fiakanakana anazy le ilazagna anazy zany efa tsy haiko satria fa feno loatra zany le izy zany satria tsy hita tagny ivelany tagny zany fifaliana fa tato amin'ny ahosoa nahitagna ananjy ka zany no agnasagnanao tsy mampitsahatra anay miantsoantso anao agny an-tokantrano agny mitongava amonjy ny fety be ny ahosoa rahampitso ary zay mihitsy ry izy telo mianadany mahatonga atsika tsy te hisaraka intsony mihitsy amin'ny ahosoa ary tsy mety mahafoy any ahosoa ntsony dia nohony amin'izay le hoe fifaliana be foana miaraka amin'ny ahosoa zay le fiadanana miaraka amin'ny ahosoa le fahasambarana miaraka amin'ny ahosoa satria io tena tsy misy zavatra mahatakalo an'io zany tsy misy zavatra mahatakalo tena tsy misy mihitsiny satria tsika zao ane efa mba niainana tamin'ny fiainana tany amin'izao tontolo zao fa tsy hoe voateraka akory dia efa tonga dia tato amin'ny ahosoa za aloha tegna miaigna tagnatin'izany mihitsy tagnatin'izany aratsiana zany tagny ivelany tagny fa tegna trop izy tineniko amin'ireo zany tegna io karazana fahotagna rehetrarehetra io presque efa nataoko daholo fa tsisy vokatsy nefa za mivavaka tamin'izany mivavaka tegna mivavaka za tamin'izany fa na io randra koa raha taloha rasta le arenitra regny mifoka sigara igny zany tegna tsy haika tsy afaka taminahy sigara raha tsy tato amin'ny ahosoa tato amin'ny ahosoa vao na afaka ny sigara io misy fotoagna za hoe indraindray hoe mba te hijanona amin'ity sigara ty agnatin'ny andro raika tsy tegna hoe hijanona fa tsy afaka zany fa rehefa niditra tato tamin'ny ahosoa za vao vita batisa fotsiny za dia adiniko tegna karaha hoe olona tsy hoe mifoka sigara zany za ndray gaga mahita olona mifoka sigara regny za tonga dia afaka ho azy zay le heriny ahosoa ary zay le tena hoe mampamonjy any ahosoa mihitsy satria tena na ina iny zavatra mamatotra anao zany dia hainy daholo manana an'izany rehetrarehetra zany ary afaka ahosoa daholo tena manafaka izy ary omeny anao koa ny fanahy masina ho fanampy izany rehetrarehetra zany anampy anao ihany koa hitarika anao amin'ny marina rehetra mba tsy haizanao manao ratsy tsony zany anie le mahatsara be ny ato amin'ny ahosoa mihitsy zany tena sady anisan'ny slogan ato amin'ny ahosoa mihitsy le hoe aza manota intsony zay zany tena verimberina sy tsindrina mihitsy le hoe aza manota intsony satria ny ato amin'ny ahosoa zany tena tsy ilaina ato mihitsy zany fahotana zany satria itsika rehetra efa mafantatra na mpivavaka ianao na tsy mafantatra na mpivavaka na tsy mpivavaka samy mafantatra daholo hoe zany lanitra zany tsy azo hidiran'ny mpanota any dia misy ny afo be misy ny lanitra dia ianao nefa nytia mivavaka ianao tsy resy lahatra ho any amin'ny lanitra ny fanahinao ihany dia efa mafantatra hoe rehefa tsy miaraka amin'ny ahosoa ianao dia mpanota foana dia efa mazava nge zany fa ho any amin'ny afo be ianao io dia mba asy fahatongavantsaina amin'izay dia nizao hoe tadiavo le mahafaka amin'ny fahotana kanefa le mahafaka amin'ny fahotana tsy hitanao raha tsy amin'ny ahosoa irery any ianao zany nandeha tety fivavahana naiza tsy hahita an'izany hoe manafaka fahotana zany ianao raha tsy atao amin'ny ahosoa zay toriny ambasadorany ahosoa zay dia Elia dia izay no amerimberenanay foana aminao hoe tongava tsy reraka mihitsy zay hoe tongava satria tianay mba ho vovonjy tahaka anay koa ny fanahinao tsy ny nofinao tsy ny vatanao fa le fanahinao mihitsy ny tianay mba ho vovonjy mba ho valiny rany ahosoa ilay Andriamanitray ary irinay mba ho Andriamanitra ao ihany koa ka dia ho anao zay mangetaetana zany famonjeny zany rapitso maraina amin'ny valora ny fotoanantsika ty amin'ny fiangonana ahosoa ty Ambohidrapeto satria rapitso ilay fotoan-dehibe anomezantsika voninahitra
ny dada Evasy Aosoa, ilay Andriamanitra tena mpamonjy, ilay Andriamanitra tena nanamboatra antsika. Ho anao izay mangetahetana izany dia tongava daholo mihitsy. Andao hanome voninahitra azy, andao tsika aneo fankasitrahana sy fisaorana azy ny amin'ny soa lehibe izay nataony ho antsika. Satria tena goavana loatra ny risy tena menadara ny soa nataony ho antsika. Hevery hoe Yahosoa Andriamanitra tany amin'ny voninahiny tany nanaiky nidina tetỳ amin'ity tany izay tsy mendrika akory ny toerany tongony ity, tany fenota aty nidina tetỳ izy. Tena hoe noho n'inona mba hamonjena sy hamonjena anao. Ka raha ianao zany mahatsapany zany hoe fitiavany Yahosoa zany ka tena mba tiany Yahosoa ihany koa ianao mangetaheta niaraka aminy, mangetaheta te hiala amin'izany fahotana sy faharatsiny zany, tena tongava fa sady ho avy eo mihitsy Yahosoa amin'ny fotoana. Ary izay mihitsy ny tena zava-dehibe zay satria ary tsy rapitsy ihany fa hatramin'ny afaka pitsy dia mbola ho eo ihany koa izy. Mandritra ny fetiny ho fankalazana sy fanomezam-boninahitra azy io zany dia tena ho eo izy. Ary tongava satria tsy fantatra hoe izay zavatra ho ataony Yahosoa aminao eo Ya, izay indrindra hoa satria madoja hoe miantsoantso ohatran'izao zay moa zany tegna tsy mitsahatra mihitsy miantsoantso antsika rehetrarehetra zay atokantrano magnaraka an'izao fandarana zao hoe mitongava nareo mitongava. Aty amin'ny Yahosoa tsy magnavakavaka olona zany, na fotsy ianao na mainty ianao na karakory na manambola na tsy manambola ianao mitongava manatevin-darana aty rapitso amin'ny valo fidirana fety be ny Yahosoa. Ary atrehany Yahosoa mihitsy zany fety zany le 5 izy mbola io ihany koa tsy zavatra tsara ambony zany kosa aloha tsy misy ampatsivitsika ihany izy telo mianadahy fa ny mpijery sy ny mpiaino antsika ihany koa dia afaka mandefa vidéo izy ho fanehoantsika sahady zany hoe ho fitsenantsika ny fety be any Yahosoa ary ny fanomanantsika amin'izany fitsenana ny fetiny Yahosoa zany sy ny ho fiatrehantsika izany fety be any Yahosoa zany dia afaka mandefa vidéo zany ianareo amin'ny alalan'ny WhatsApp moa zany ho an'ny mijery fahita lavitra moa dia efa io hitantsika misoratra io zany le laharana telefônina ho an'ny miaino amin'ny radio. Ho an'le miaino radio zany ho antsika zay andefa vidéo ao amin'ny yas zany 034 75 936 00. Zay zany le andefasana WhatsApp ho an'le miaino radio ya dia alefaso ny vidéo tsika rehetrarehetra agny an-tokantrano mba ahafantarana hoe ohatriny ahoana zany ahoana ny fanomananao ao manao akory izy eo fa milamina tsara ve sa efa maty efa misy gana maty ary amin'ny fotoana tahaka an'izao mihitsy ny no amononany matavy na lambo voninao lambo mokany kiso io aminay agny akamatavy akany na amono lambo raiky anao tegna mety be mihitsy zany na amono aomby anao mety daholo jiabijiaby zany na inona voninao fa fotoanany amin'ny ampagnany matavy zao fotoanany nampinapagnany misy atao hoe goavana dia fetiny Yahosoa zao fetiny Yahosoa am'izao tegna goavana misy ny tena tokony hanaovana tsara indrindra dia fetiny am'izao fetiny Yahosoa zao mihitsy na amin'ny fitafy zany na amin'ny fiaingona zany na amin'ny taovolo na taotare tena zay mihitsy evangeliste lalaina amin'ny sakafo ihany koa satria ireny zany hoe ohatra hoe fety-pirenena na ohatran'izany aminontsika vorona mihitsy aminona akoho na fetiny maty raha mony an'izay maika ve zao fetin'Andriamanitra zao ve dia tsy mendrika ananjy mihitsy mendrika mihitsy zany amin'igna zany matavy rehetrarehetra zany folao daholo folopolao daholo tendany ho antsika rehetrarehetra zay manana fahefagna amolapolaka zany vozina akoho sy ny gana zany na lambo tapao daholo fa tegna tsara izy fulana dia tsy latsadra fulana fulana zany dia aminareo le fulana didiagna tapagna mihitsy tendany azy atoa ro mety anaovan'izay fa tsy hany fa lahanany manaky noely reny mamono akoho zao mety akoho ino hitsarananao fa amin'ny Yahosoa atoa mihitsy ro mety amonoanao zay biby anananao any zany satria kila raha iaby fanomezam-bonina hitsany Yahosoa na sakafo araky nivolany evangelista teo iny na fitafinao fiangoanao zany ho any Yahosoa iaby
satria hitantsika zao rehefa tafaverina tao an-trano indray le zanakadala fa tena namono matavy mihitsy le rainy tamin'izay ary rehefa tsy vitany hoe ny vonona ny matavy fa sady nanao fety fifaliana nandefa zava-maneno ary io fotoana rapitso moa dia tena izay mihitsy le fotoana rapitso hoe tena sady tena hoe ho fandihizana ny fanehoana fifaliana fiderana fanomezana voninahitra ny dada Evasy Osoa sy ny maro samihafa ka zay mihitsy no antsoina ianareo ny tokantrano hoe ho anao zay ny antsoina mihitsy moa zany dia le olona tena hoe anome voninahitra ny dada Evasy Osoa izy teny mianadahy olona tena hoe anaja any dada Evasy fa tsy hoe hijery fety fa tsy hoe araka teny sirianao maly hoe raha ohatra ka hijery fandihizana fotsiny no ahatongavanao na ohatra hoe hijery ny seho zay ho fanomezam-boninahitra fotsiny dia io ane mandeha mivantana manasanao hijery teny dia afaka mahita fa ny olona ho atsoina zany dia le olona tena hoe hanome voninahitra sy hanaja any dada Evasy Osoa fa rehefa tsy hanaja kosa aloha dia aleo tsy mandeha aleo mijery tele dia mbola hiverena koa any amin'le hoe vonono matavy satria ny amin'ity 2025 ty zany amin'ity 4 mars ty tsy mitovy amin'ny hatr'izay satria famaranana tsy haitsy ho zay manaraka eo dia eo ihany koa hoe ho avy Osoa 4-5 dia rariny be tsika raha hoe amono matavy mihitsy satria raha misy vahiny zao tonga ho atokantranotsika nefa tsy hitovy amin'ny Osoa mihitsy zay raha misy vahiny dia fa raikitra mamono akoho fa ity nefa tena le Andriamanitra le Andriamanitra mpamorona mihitsy no avy dia tena lôzika be mihitsy ianao hoe andeha amono akoho mbola ambany ary zany akoho zany tokony hoe ambony zay mihitsy no atao ohatra hoe misy havana tonga zany na ray aman-dreny tonga dia fomba ny olona hoe amonony akoho zany ary mbola olombelona zany fa maika fa ity Andriamanitra mihitsy ho tonga ty araka ny tenin'ny ranabavilanita hoe raha mbola misy amboniny zany dia alefasy fa tegna mety io mety tsara mihitsy misy tena ampisehoanareo ny fiaingona satria io olo eny rehefa miaingo tokoa misy raha tena tsy fantatra mihitsy tegna tsy fantatra ranona ve gaga ianao tena saiky tsy fantatra dia raha misy ny tokony ho fanehoana zany fiaingona zany dia ao anatin'izao le hoe fahatongavany eo mihitsy Osoa anatrika eo izy zany hoe tena hijery ny fanomezam-boninahitra zay ho ataontsika mihitsy izy hoe hijery ny fanehoam-pitiavana fanehoantsika ny fankasitrana azy fanehoantsika ny hoe tena falitsika satria nahita azy satria tena sambatra ny antsika hoe voavonjy sambatra tsika nahita an'izany Andriamanitra tena hoe mpanafaka amin'ny fahotany zany lay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony dia miantso anareo mihitsy hoe aza manaiky ho vonoina sy ho fitahany iny Andriamanitra tsy izy intsony fa tena mpamitaka iny Jesosy na raha ny olona tegna mamitaka iny sady mpisandoka zany no mpisoloky no mamitak'olona fotsiny tsotro zao no mpanambany an'le Andriamanitra tena marina zany asa ratsiny daholo zany rehetrarehetra zany mpisoloky mbola izy tena zava-doza mihitsy tena zava-doza satria voafitaka ny daholo olombelona rehetrarehetra zay miaraka amin'iny Jesosy iny fa ho anao zay maheno an'izao antsoantso zao ho anao zay miheno amin'ny radio mahita amin'ny télé tegna ialao igny lava volo be fa tsy mavonjy igny be dia be koa any milaza fandria igny koa misantoka ny misantoka ny zavatra asa vitany Osoa dia tsy maintsy igny aloha potsipotserintsika keto aloha mandrapa satria le baiboly mantsy le teny izy mampiasa ny baiboly nefa le tsy izy nanao asa maty teo amin'ny azo fijaliana sy nandatsaka ny rany dia io mihitsy any le tena mahasorena amin'ny zavatra ataony izy le olona dia saro-piara mihitsy le izy nge zavatra magaga amin'le olona le zavatra efa tsy mifagnaraka ny zavatra miseho zany efa tsy mifagnaraka amin'le zavatra misoratra amina baiboly ny misoratra ao anatin'ny baiboly koa zany zanak'Andriamanitra zany dia manafaka amin'ny fahotana raha ny zanaka manafaka izy dia ho afaka tokoa ianareo anefa ianao fa nilaza fa efa nandrean'ilay zanak'Andriamanitra anefa ianao nefa jerenao mbola mpanota mbola mifona mbola mibebaka ahoana tsy mifagnaraka amin'io zavatra io anefa
le vovoka miverina vovoka mifagnaraka tsara tanteraka aminazy fa manina ry ty sady le soratra masina koa fa milaza araka ny fampianarana ambassadeur ny sa hoe io soratra masina io miteny hoe ny lanitra sy ny tany izy levina fa ny teny tsy mba ho levina tsy levina le hoe vovoka miverina vovoka izy miatra aminazy tsara be igny de tsy levina koa zany le hoe rehefa miaraka aminazy de tsy mpanota tsony de zany zany de tsy mahatonga sainanao zany zany zavatra zany fa maniny reka ty tanteraka taminao de ty reka ty tsy tanteraka aminao fa ty amin'ny aosoa zany zavatra zany tonga de tanteraka tsara aloha tegna miaigna anaty zany mampireare atsika hoe hitatsika le Andriamanitra tena marina le tena maty tamin'ny hazo fijaliana le tena original le Andriamanitra ny jiosy fahiny hitatsika izy tafaverina ny anarany dia izay le anaovantsika fety be ary tena anaovantsika fety be mihitsy fa hitatsika ihany le Andriamanitra tena marina dia izay ny anasana ianao raha mba tianao koa ny fanena amin'izay Andriamanitra tena marina izay satria averimberiko mihitsy ao fa na oaiza ianao na oaiza na ho any an-dafy ianao na oaiza tsy hahitan'izany Andriamanitra marina izany raha tsy Ahosoazy toriny ambassadeur ny Ahosoazy dia Elia ihany dia aza miezaka hitady tokosendiny fa itokosendiny io any Ahosoa io fa tsy any Jesosy aza miezaka hoe hitady fanamarina tena sady tsy hahitan'izany ianao fa ny zavatra marina tsy azonao toerina ary tsy hahitanao defo dia miazaka zady en'izao miavia mihitsy zany mba tsy haneny tsy ho diso anjara fa fitiavany Ahosoany ny aretany kabokaboka tamin'ny hazo fijalia teo iny fitiavany anao nefa iha olo mpanao raty nefa ny aretany mihitsy le kabokaboka satria tiany amplisin'izay koa tsika mihitsy ro tena hireharea tsika Madagasikara etoa le kabokaboka zany efa mifijaliana natao le fampijaliana anazy fitiavany antsika olombelo zany le mbotsika koa ro tena tokony hireharea satria tiany tsika malagasy fa Madagasikara mihitsy zany ro miavian'ny tenina ny raha ny ambassadeur ny Ahosoazy dia Elia ka iny zany mbo hipetsapetsahatsika fa miavia fa Andriamanitra nahary anao nampisy anao iry tena nanao fitiava aminao ka tsy ho valianao fa fitiavany izay miavia rolahy androany fa lera avao tavela isahy réveillon io manaraha ny RTV HCFF avao le miavia hamaray manatsika 4 marsa io ho anareo reny hoe tsy mba niteny ratsy eny Ahosoa reny tsy mba niteny ratsy eny ambassadeur eny Ahosoa na niteny ratsy eny Dada Yava fa tena faly ary ianareo maheno an'le fampianarana mandeha eto ary tena makasitraka mihitsy ary manaiky mihitsy nareo tena marina tokoa aloha zany zavatra ambarany ambassadeur ny Ahosoa zany nareo reny mihitsy ihany koa no atsoina ho tonga andao anome voninahitra an'ile Andriamanitra zay tsy mba nitoherinareo fa tena nakasitrahanareo mihitsy ary nihiraka zay nalefa ny tamin'ny teny zay nampitondraina azy satria tena misy mihitsy hoe rizy telo mianadahy za mahafantatra olona mihitsy fa izy efa tsy mandeha mivavaka tsony izy anany amin'ireny fiangonana miantso any Jesosy satria mahafantatra mihitsy izy hoe tena tsy izy io ary tena izy tena miaino an'io fampianarana Ahosoa io izy fa dia mijanona fotsiny eo tokantrano za tena miteny aminao hoe rehefa natsapa ianao hoe marina Ahosoa ary tena tianao mihitsy le fampianarana Ahosoa satria matoa ianao miaino foana an'io fampianarana Ahosoa io dia ianao mihitsy no atsoina hoe tongava andao anome voninahitra an'io Andriamanitra marina zay efa ekenao io ianao rapitso tongava rapitso maraina amin'ny 7 ora ny fidirana ary aza dino satria mafanomezam-boninahitra azy zany aza dino ihany koa no mitondra ny bapampa na ny sifflet na koa aponga hoentina ny saina ihany koa izy teny miaragazy dino hoahofahofatsika saina misy soratra Yava sy Ahosoa entsika ho hanomezana voninahitra azy daholo zany dia rehetrarehetra zany ho fanehoantsika fisaorana azy fankasitrahana azy ny amin'izao soa goavana bevata moa izy nareo soa bevata soa bevata maventy be atsika izao maventy be izy aminay aminay ihany moa izy de hoe le bodaka dia afaka mandefa vidéo ihany koa an'izay tsy hoe tsy voatery hoe atao otrikely atao amin'ny Ahosoa ihany afaka mandefa vidéo agny atokantrano fa ho anao zay resy lahatra ihany koa zay tibeny Ahosoa dia afaka mandefa vidéo ihany koa anao mba hijerevanay aty hoe ohatriny ahoana zany
ohatrany ahoana tsika mijery eo zany mba fanehoam-pifalinareo tokantrano ao dia anamafisaka ihany koa ny tenin'ny evanjelista lalaina teo le hoe misy olona tsy mandeha any am-piangonana intsony efa resy lahatra amin'ny fampianarana izy fa tsy masamanao dingana manatona ty amin'ny aosoa dia misy an'izay teny zay any amin'ny apokalypsia evanjelista lalaina moa zany mahay an'izay le hoe ny osa sy ny tsy mino dia ianao io zany zao maka ny plasin'le osa dia nefany a na mino ianao zany a nefa ianao osa dia mitovy ihany lalaka le ianao mitovy amin'le tsy mino ihany ianao mitovy amin'le mpijangajanga ihany ianao le osa ary ny tena ratsy be zany tena ratsy loha laharana ho any amin'ny farimy rehetra ia satria menatr'olona mety hoe menatr'olona na hoe ta ohatra ny tsy anatonanao a dia ratsy be ny plasinao satria mitovy amin'ny rehetrarehetra ihany ianao a dia ho any amin'ny farimy rehetra afo dia aza vela hoe isy sakatsakana zany ny olona zany tsy avonjy ianao ny vola tsy avonjy ianao mety hoe raha ohatra vehivavy ianao dia matahotra ny vadinao sao dia hoe tsy ho velominy sao dia tsy ahazo vola tadidio fa ny vola zany tsy avonjy ianao tsisy olona afaka hiteny mihitsy hoe za manam-bola dia za ho any an-danitra zany dia tsy miexista mihitsy zay maty rehetrarehetra mbola tsy misy natonga ninina ny ala fa takany natongavany tety tokoa no ialany dia zay zany mitenenako hoe tapaho ny hevitra ao fotoana ahafahanao manapa-kevitra mihitsy zao satria tsy fantatrao mihitsy ho any rapitso ary ny katamarsa koa tsy fantatra hoe na ny rapitso ny farany dia miazaka za ianao soraty ny anaranao amin'ny batisa raha mbola manana heritreritra teo any amin'ny lanitry ny lanitra ihany satria ianao matoa ianao hoe mino any aosoa hoe resy lahatra ny fampianarana ny fanahinao mangetaheta mba teo any amin'ny lanitry ny lanitra dia hoeto izy manatona ny aosoa fa aza vela mijanona ny atokantrano antsony dia raha pitso maraina moa izy io averinay foana ihany hoe raha pitso maraina ny izy kato marsa zay androantsika fahatelo ny volana marsa dia raha pitso manomboka amin'ny valora zay fotoanantsika ety amin'ny fiangonany aosoa izay dia tongava daholo mihitsy ho anao zay tena indrindra ho anao zay mangetaheta famonjena io mangetaheta teo afaka io ny olona ny rizy telo menada io olona mpanota io zany na dia toa hoe tena manao ny ditra sy adalàna io izy fa ao anatin'ny olona io a misy foana ihany zay le hoe mba teo afaka amin'io zavatra izany ary rehefa mavita ny zavatra atao io a tena misy zay fanenenana zay ho anao zay manenina ny amin'ny zavatra vitanao hatramin'izay ny adalàna vitanao ary mba te hiala hatramin'izay no fa tsy mety afaka indrindrindrindra moa fa raha vao niaraka tamin'le andriamanitra tsy izy dia vao maika koa tsy afaka mihitsy fa voaikara foana ihany ny adalàna zao ny fotoana efa hita zao ilay mazava iaosoa lay tena mazava izy lay tena mpanafaka amin'ny fahotana andao a anome voninahitra azy dia andao anantona azy andao a raiso izy satria araka ny nambarany siriana ty to maly iny hoe efa nisokafana ny le cadeau izy moa le cadeau omeny ny ambassadeur any aosoa tsika satria i ambassadeur any aosoa raha tonga tety amintsika izy tsy misy afa-tsy hoe hitory any aosoa sy fanafana ny fahotana dia aosoa zany lay cadeau goavana dia goavana ho atolotra anao dia ho an'izay tiany zany cadeau zany iaosoa ny afantarana any aosoa dia manafaka amin'ny fahotana ho an'izay tiany zany hoe fanafana amin'ny fahotana zany zany a dia atsotsika izy hoe andao andray any aosoa ho tompo sy mpamonjy ianao ary andao andray an'ilay cadeau dia ho sambatra tahaka anay ihany koa ianao tena zay mihitsy izy tsy mitsahatra moa zay miantso mitongava nareo tongava monjy ny fety be ny aosoa rahampitso zay efa andro vitsivitsy tsy andro vitsivitsy moa zany rahampitso rahampitso dia efa mikadina zay fety zay manomboka amin'ny amin'ny valora maraina zany mitongava ianao ho an'zay zay ty be ny aosoa mitongava monjy fety be ny aosoa ny androany alina ihany ko moa zany manomboka amin'ny valo reto a dia isy ny réveillon zany a hiandrasatsika ary hitsenatsika ny fahatongavan'izay fety zay ao anatin' zany moa dia isy fidirana amin'ny antso atelefona io ary tsy hijanona mihitsy io manaparaina ny andro ho anareo ihany koa zany ao anatin'izay hoe maharéveillon zay a
dia azonareo atao ihany koa ohatra mba manao sakafo ao tokantrano ao ya ohatrohatra n'le takena ndeha tamin'ny vidéo takeny mety igny mety tsara mihitsy igny sivjus efa mamoly isan-karazany manenty brochette azonareo atao mihitsy manao tonotono akoho ka zay oa zay mihitsy satria fotoagnany oazao fotoagnany na agnanaovantsika an'izay zavatra zay satria raha zareo agny amin'ny raha mbola tagny tamin'ny fahafatesagna tagny ka raha zay manokana mbola tagny tegna tsy andro mihitsy avy any zany fety zany taloha fa tsy am'izao dia efa pare daholy tsakitsakina koa mokony filazan'zay ya tsakitsakina koa dia aty amin'ny aosoa zany tegna mety am'izao satria raha tena raha mbola fety teny tsy misy fety lehibe mihoatra noho ny aty amin'ny aosoa zao fety ny aosoa zao zany tegna mendrika ary ny tena tompon'ny fety dia dada yavasy aosoa ireo ny tena tompon'ny fety tompony dia tompony zava-maneno satria avy eo amin'ny dada yavao tao daholy anie no nangala taka daholy dia voly jiaby ena vady no zavatra hafa moa le izy fa raha misy ny tena tompony zany fifaliana sy fandihizana zany ao amin'ny aosoany tena misy an'izany ny mahagagany dia regny zavatra ratsy regny ndraiky ny tegna matetika mampiroborobolina tegna matetika mampiroborobolina raha vao zavatra ratsy fa manino ianao aty amin'ny aosoa zany zao rahalahy lese efa ny fitahany devoly foana mantsy ny olona amin'ny hoe any amin'ny ohatrany hoe any amin'izao tontolo zao sy any amin'ny aratsina azy zany any zany ny olona no manao an'ireny hoe fandihizana sotran'izany fa ny nitaizana ny olona zany hatramin'izay dia ohatrany hoe raha vao resaka fioavahana dia le ohatrany hoe manjoretra miampivoam-bary fa raha misy ny tena tokony faly sy tena tokony tena andisy tsinjaka sy tena hoe hanao fety foana mihitsiny dia ho an'ny olona miaraka amin'ny aosoa ao amin'le afaka amin'ny fahotana satria zany anie ny tena tokony raha azo natao hoe isan'andro manao fety foana dia tena mety mihitsy manao fety zavatra hafa mpahotanako tegna ary nato amin'ny aosoa ary misy an'izany hoe mandeha eny an-dalana eny fotsiny ianao dia misaintsaina ny aosoa dia faly ianao tsy mila mozika tsy mila toaka tsy mila ninina zany fa ianao fotsiny faly fotsiny tsotro zao tena zay mihitsy zany nefa tsy hita any amin'izao tontolo zao any tsy hita any amin'ny jesosy zany tsy hita amin'ny andriamanitra hafa zany fa aty amin'ny aosoa rery any misy an'izany hoe fifaliana miainga avy ao anaty fifaliana tsy amboamboarina fa tena fifaliana mandeha ho azy ka iany fahatsapany hatsarany fifalia zany mahatonga azy mila fifalia zany zay mahatonga azy hoe mandeha minotoaka fataony hoe any ro misy fifalia iny mandeha mamonjy boaty fataony hoe any misy fifalia fa zahay zany eto tena mivolanareo mihitsy amin'ny aosoa atao ro misy fifalia io fa tsy amin'ny jesosy any zao fa any fitaka avao ao noho fahota tena marina zay tenao zay ranabavy hoe satria ne natonga ny fifaliana ny ala tamin'ny olombelona ne sy ny fiadanana io ny ala tamin'ny olombelona zany dia noho io le fahotana io satria rehefa tafiditra ny fahotana tafasaraka tamin'ny dada iava ny olombelona dia niongotra tao amin'ny olona koa ny fifaliana ny fahatsarana ny fiadanana ny fahasambarana ny ala tamin'ny olombelona zany ka raha ohatra zany ho an'izay te hiverenana zay atsarana rehetrarehetra efa verino le fahotana zay zany dia ny azakazana zany dia ny fahafahana amin'ny fahotana ny fanafahana amin'ny fahotana io zany tena azakazana ka raha tianao ny hiverenan'ny fifaliana zany hiverenan'ny fiadanana hiverenan'ny tena fahasambarana dia izao hoe andao anatony any aosoa le manafaka amin'ny fahotana fa iaosoa tena mpanafaka amin'ny fahotana izy ary izy le tena nifantsika teo amin'ny azo fijaliana izy le tena nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana amonjenantsika ary zay rehetra miaraka amin'ny aosoa dia tsy manota intsony fa matoa zany ny olona mivavaka fa mbola manota dia tsy izy ny fantany dia tongava saina fa tsy ilay tena mpamonjy ny mbola fantatrareo fa mpisandroka fa raha tena izy no fantatrareo dia efa tsy nanota intsony nareo tao anatin'izay roa rivotaona zay ny zavatra tena loza mihitsy tamin'ity resaka fioavahana tamin'ny andriamanitra tsy izy ty anery izy telo mianadady hoe roa arivo taona na tamingan'olona anankiray tsy nisy afaka tamin'ny fahotana nisy afaka amin'ny fahotana tsy misy fa raha vao tonga kosa ny ambasadeur any aosoa
efapolo taona fotsiny le olona rehefa le izy le te nananantsika iny de nareo zay voaviana io oviana nitsangana fiangonanareo le mpanambany manko reny mpanambany tena vo efapolo taona tokoa fa tsy zaka ny devolo ny fahatongavany tsy zaka ny devolo ny fahatongavany satria zay rehetra miaraka amin'ny aosoa zay toriny ambassadeur any aosoa zay ady Elia de tena tsy manota vo efapolo taona fa efa tsy zaka ny lohanareo mpanaradian'i Jesosy le tsy tian'le fahafahana amin'ny fahotana tsy tian'zareo mihitsy zany fanafana fahotana zany tsy tian'ireo devoly reo satria de zao matoa zay tonga tia tsy tongatonga ho azy ny alany avy agny an-tany lavitra be kagny avy agny Tamatavy agny tonga tia noho ny amin'ny fitiavanay ny Aosoa tianay satria afaka tamin'ny fahotana zay ary tegna iainanay zany afaka amin'ny fahotana zany tany misy zavatra tiana moko ny tsy malavy tany na lavitra karakory tany io a tieriteriry foga zareo agny Togo nefa otrina free avy agny makaty zany ny fiteny tsy mitovy le fitiavana zany satria iainan'le zary tegna tsapany mihitsy hitatsika tamin'igny lahady takeny tegna diova volombela mihitsy zareo fa tegna hoe tegna marina ny afaka amin'ny fahotana ary tegna iainany mihitsy le izy de zany le atsaranao amin'ny Aosoa de zany zany ao agnantsonanao ao atokantragno oa ho anao zay resy lahatra zay tia be ny Aosoa mitongava am'izay anao aza misalasala tsony aza mbola variagna mienoeno zavatra hoe zao avy lao agny zany fa tsy fotoagnany zany tsony zao fa miazaka za malaky anao vonjefana tongava anao rapitso hamonjy fetipeny Aosoa i moa araky nivolan'ny Lucien teo iny hoe tsy baka lavitsy any zahay fitiavany Aosoa ny avianay etoa ary tsy hagegeanay mihitsy ho niaritsy amin'ny raha amin'izao fa hoe hatsarana tena hoe iainanay mihitsy mahatonga anay miaritsy sady tsy hoe publicité zany ro mahatonga anay manentana avy atao sanandro fa tena hoe zava-misy mihitsy zany azo tsapahitana zay antony anentananay nareo avao sanandro mba ho avy satria Aosoa nanome fitiavanay ka lafa raha iny ny azonay zahay koa mba hizara maimaimpona aminareo fa le soa zany le raha ka miavia mba tsy ho diso anjara sady tsy tsahatra mihitsy koa tsika risy telo mianadany hoe ilaza foana zany hoe zava-bitany Aosoa tamitsika izany satria tsika zao vavolombelona velona vavolombelona vakin'ny olona rehetrarehetra eny zany hoe tena araky ny tenin'ny soratra masina ao de ianareo no epistily velona fantatra sy vakin'ny olona rehetra hatram'izay mantsy lainga no nafafin'le Andriamanitra tsy zany de ity Jesosy ity ny amin'ny hoe tsy misy an'izany olona tsy manota izany fa tsy maintsy manota foana ny olona de zay mihitsy no hijoroantsika ry izy tena lainga zany ary tegna ahoana ve zay miaina am'izany tsy manota zany de ahoana moa zany no ilazany Jesosy hoe tsy misy an'izany olona tsy manota zany tena Andriamanitra mpandainga velona zay mihitsy tegna tsika mafisiko ty tegna mamafy lainga i Jesosy satria inona ny lainga fafiny hoe agny zany zavatra efa malaza amin'ny eritreretin'olona zany hoe efa maty ny vao afaka amin'ny fahotana fa tsy manota zany fa raha mbola velony tsy possible ony zany tsy mpanota zay le lainga fafiny raha Jesosy igny reto zao zay tsy olona maty zay fa olona zay reto zay velona zay io miantsoantso anao io zay velona tsara be zay miantsoantso anao fa tegna diany mbola aketo ambony tany efa misy zany afaka amin'ny fahotana zany ary ny fanafana amin'ny fahotana ny olona velona fanafahotana fa tsy ny olona maty zay no mahatonga ny hoe mandehana ozy izy mitoriny filazantsara amin'ny olombelona fa tsy hoe amin'ny olona maty satria olona maty zany a tsy afaka ho afahana amin'ny fahotana koa zay misy ko teneniko hoe lainga fafiny raha Jesosy io afafiny amin'ny olona agny zany hoe efa maty ny vo afaka amin'ny fahotana kanefa le fanahin'le olona iny mafantatra fa izy tsy hoany amin'ny fiainana mandrakizay de ifikiran'olona marina zany zavatra zany tegna ifikirany zareo hoe tegna marina zany marina fa zao zany magaga le izy miresaka amizay zany zao etoa hoe ka mijanjy resan'olo fanaratiam-bao ka janjiny fa manapahevitra fa zahay efa tsy atoratoro mijoro vavolombelo hoe amin'ny Aosoa atao tena misy fanafahafahota satria maro zany ty olo mbao manaraty mivola zay tiany ho volany any maro ty raha resany fa tsy mampolika toa moa fa
ka manenty koa iha olo ohatry hoe ray aman-dreninao manakana anao ka zay tsy havianao hanantona hanapa-kevitra hanantona ny aosoa fa ia mihitsy zany tena hoe manana décision lafa mana fitiava lafa etsy nanarata ny aosoa miavia iha tapao ty hevitrinao. Zay mihitsy amafisina mihitsy hoe rehefa mbola tsy mba nanaratsy eny aosoa zany ianao ary tena faly mihitsy ary ianao maheno an'io fampianarana io makasitraka mihitsy satria raha ametrahana fanontaniana ny olona ry izy telo menada hoe ratsy ve zany afaka amin'ny fahotany zany ngamba tsisy amaly mihitsy ny hoe ratsy zany fa samy teny daholo hoe tsara zany raha ametrahana fanontaniana ratsy ve zany tsy manota intsony zany dia ngamba tsisy teny mihitsy ny hoe tena ratsy kosa ranga zany fa samy teny daholo hoe tsara zany ka ho anao zay mahita ary fa tsara zany inona moa zany tokony ampiazoazo anao tsao inona koa le anaratsiny zavatra tsara ve dia inona no aratsina zany ve no aratsinao zany zavatra mamokatra olona tsy ho mpanota intsony zany ary matony izy alain'olona tahaka io evangelista sy izy mampitsiriritra zavatra tsara zavatra marina no matoa izy nalaigna tahaka tsy soleaka tahaka zavatra ratsy zany io zavatra fa ratsy ve dia mbola alaigna tahaka raha za manokana olo tsy angala tahaka zany fa ny matoa izy alain'olona tahaka marina sady tsara le izy ka am'zao raha lalisien na ny olona le manara-dian'i jesosy reto am'izao efa lasa mivadika palito zay koa tsy manota intsony ka ireny indrindra mihitsy samy miova fotsiny tsotro zao hoe anina nefa ahoana no afaka anao am'fahotanao azy fotsiny dia nefany misy namany zareo za zao mahafantatra olona mihitsy vavaka amin'i jesosy mpanan-karena tena hoe mahay vavy fa nagagana ozy izy ohatra ny ahoana ary zany rehefa maty zany rehefa hoe any amin'ny lanitra zany za zao ozy ny rehefa maty tena igogogo mihitsy hay tena Andriamanitra avela ny fahotako nefa izy ola piditra am-piangonana izy vo misy zavatra kely tsy nefa izy mbola mitenitena hoe igogogo an-dranomasina izy rehefa maty no igogogo Andriamanitra avela reny fahotako le lafiko ny faladianao dia zany indrindrazany sy koa moko ny agnamafisany koa ny olona agny tokantrano agny sy ho an'izay mieno radio iaosoa le torina ambassadeur ny aosoa ziadia le izy satria efa betsaka be moko le mpangala tahaka zany karaha ny agny tamatavy agny amin'ny misy toerana atao dépôt troisième zay amin'ny potobekibo ia misy rangaha zay o tegna mpagnaraka tratrany evy nandehanany tan-dragno mihitsy zany rangaha zany tratrany atao mbola tratra eo radio dia miaraka aminakay zay izy mandray le fampianarana dia ny ataony mangala ampianariny olona agny ndraika zany le zavatra ampianarina fampianarina ambassadeur ny aosoa ataony copicoler dia zay zavatra zay zany ho antsika rehetrarehetra agny atokantragno maheno an'izao fandarana zao iaosoa le torina ambassadeur ny aosoa ziadia elia aty ambodrapety foy be ny eto Antananarivo raha agny tamatavy moa izy dia amin'ny dépôt 4e ao amin'ny sapagna zete lalagna mitsofoka mandeha mondranomasina dia mitodika magnavaratra dia misy antenne lava be zao dia ao le fiangonany aosoa le taritiny ambassadeur ny aosoa ziadia elia tsy misy Andriamanitra miaraka amin'ireny mpangala tahaka reny ary ho anareo zay voafitaka reny mpangala tahaka reny dia mitona anareo mihitsy hoe miala tao fa voafitaka nareo na le hoe fangalara tahaka io fotsiny dia efa ota zay io fampizarazarana ny fanjakany aosoa ataon'ireo dia efa fahotana zay dia amampanota azy zay dia tsisy Andriamanitra miaraka aminy fa mbola voly ihany koa no miaraka amin'ireny dia ny olona zany notsontsika ho tonga saina fa rehefa tena fantatra hoe marina aosoa ary mba te hiaraka amin'ny aosoa ianao dia le miaraka amin'ny ambassadeur ny aosoa ziadia elia zay no izy zay ny tena izy ihany no tena misy an'izany hoe fanafana amin'ny fahotana zay izy ankalazaigna ihany misy an'izany fanahy masina zany zay le Andriamanitra ankalazaigna rapitso dia anasananao agny atokantragno dia andao ntsika anaraka vidéo ristena madafy efa misy vidéo efa vonona ihany koa dia andao arahantsika avy hatrany indray aloha zay faly miaraba ny ambassadeur ny aosoa ziadia elia sy takonany faly miarabantsika rehetra vidéo kely zany mba ampisehoanantsika ny fanomanana ny réveillon izay tsenana ny fety be any aosoa 4 mars efa tena somebiseby ao anatin'ny fanomanana ary tena fa tsy andro tsony ilay fotoana tena efa faly be dia mba ampisehoaka anareo kely zany hoe inona fanomanana ataoko zao
mbola tsy vita tanteraka fa mbola vao maraina ny andro ety am-panomboana zao ny décoration moa zany efa nipetaka mbola voatsaraina. Eo ihany koa ny fanomanana sahady ny zavatra zay tokony hoentina rapitso ankalazana an'izany Andriamanitra tena marina manala amin'ny fahotana zany tsy iza fa dada Yahva sy Yahoshua. Dia ao moa zany ny saina ho ampisehoako antsika eo ny bapampa ireo zay fitaovana hoentina amezam-boninahitra sy amezana fifaliana zany Andriamanitra tena namonjy ny fanahary zany Yahoshua no anarany. Manasa antsika rehetra. Ya dia ohatr'izao moa zany ny fanomanana ny fitaovana zay hoentina amezam-boninahitra ny dada Yahva sy Yahoshua amin'ny fety be any 4 mars izay efa kely sisa rapitso talata dia efa tonga zany fety be zany izay hotsenaintsika androany zany androany ny réveillon ny fety be any Yahoshua 4 mars dia efa manomakomana ao moa zany ny saina ny décoration koa araka le vanteniko teo dia mbola hoatsaraina ny atao trano ny fitaovana zay hoentina rapitso dia efa atao vonimbonina daholo mba tsy hisy adino ao saina ny bapampa ny tenue kaskety sy zay rehetra azo atao zany hoentina ampifaliana sy amezam-boninahitra n'izany Andriamanitra tena marina izany Yahva sy Yahoshua no anarany miaraka amin'ny ambassadeur any Yahoshua Ziadia Elia. Ka ho anao ihany koa raha tianao ny amin'ny fifaliana n'izany Andriamanitra izay tompony fanahinao zany tongava rapitso. Ho anareo rehetra zay efa nasaiko reny tongava daholo avonjeo ny fanahinao ary omeo fifaliana ilay Andriamanitra mpamorona anao rapitso ny rendez-vous 4 mars fety be any Yahoshua. Mirary soa antsika rehetra. Ya, toy moa zany ny fanaovana décoration hatreto indray tsika zao. Ya, zay zany aloha ny sombitsombon'ny vidéo fanomanana ny réveillon 4 mars 2025 fety be any Yahoshua ilay Andriamanitra tena marina manafaka amin'ny fahotana ary tsy manotatsony zay miaraka aminy ny tenako zao dia vavolombelona zany koa mbola manasa antsika foana izay tia ny Yahoshua izay tia an'izany io afaka amin'ny fahotana zany izay tia ame voninahitra le Andriamanitra tena marina tongava daholo rapitso rendez-vous 4 mars 2025 Ambohidrapeto. I
Hoanao izay manitsika mpanota intsony tongavana raha vitsy maraina eny hoanao izay tena tsy mahety hivato sy manodidina fety be sy mpanota intsony zay miaraka aminy hoanao nisika mpanota tongava ianao raha vitsy maraina eny ambitsapetony raha devatsika Tungava na rapits maraina, yenya mutapeti, patena feti veio,
Averiky indray ho anazy tena maniry sy te ho mpanota intsony tongavana raha fety sy maraina ena motafety iaho soa le ankalazaina ena fety be io raha pitsy io a ena fety be io a raha ndevatsika ary amotafety reny narahantsika ireny moa zany ny vidéo ahako ny fampafatarana ny atsarany Aosoa teny amin'ny lalana rehetra teny ary ihany koa iantsonany izay rehetra tena teo voavonjy ho afaka amin'ny fahotana izy teny mianadahy satria izay mihitsy moa no antom-pahatongavany ambassadeur any Aosoa tetỳ amintsika dia ny hoe itory any Aosoa le tena manafaka amin'ny fahotana tsika moa ny vokatra zany fa volombelony Aosoa fantatra sy hitan'ny olona rehetrarehetra fa tena misy fanafana amin'ny fahotana tena misy zany olona tsy manota intsony zany fa tsy araka ny fitaka sy laingana fafin'ny Andriamanitra tsy izy hatramin'izay ka dia amafisinay hatrany moa ny fiantsonantsika rehetra hoe raha pitso ny fety beany zany Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony zany ka ho anao ihany koa izay mba maniry ny ho afaka amin'izany fahotana zany ary tena mba efa ela ny tiadiavana zany famonjeny zany kanefa tsy nentina hita satria diso lalana noho ny amin'ny fitaka izay nazo anao tamin'ny nafitsoko ilay Andriamanitra tsy izy zao ny fotoana mety mihitsy zao andao hifaly sy anome voninahitra n'ilay tena Andriamanitra marina dada Evasy Aosoa amin'ny 7 ora maraina ny fidirana efa tsy andro tsony no isaina fa ora sisa no isaina efa antsoantso faraparany ho anao zany zao ataonay zao satria efa rapitsy le izy efa magnantolo moyen rehetrarehetra hoa agnantsovagna olona mandeha ny tomobile mandeha ny moto mandeha ny eto amin'ny plateau ny gn'andalana ihany koa nondrikely ny Aosoa amin'le t-shirt sy ny rehetrarehetra satria misy tokoa dia tena variana tegna misy magnontany ka zay tegna misy nagnontany mihitsy zay hoe ina moa dikan'ity fa misy ino zareo ny ao amin'ny Aosoa ao zay ny mahatsara be satria ianao zany tsy mila ianao tsony no anaitra le olona sy anomboka ny resaka amin'ny olona fa le olona mihitsy no avy hatrany dia manona dia mora aminao fotsiny avy eo no mampiditra ny resaka amin'izay hoe misy ohatran'izao ka ny tiako tenena zany dia zao efa magnano le moyen zay aty amin'ny Aosoa miantsoantso anao efa tsisy fitiavana ambony eky dia mitongava amin'izay anao aza variagna tsony fa mitongava amin'izay tongava monjy fety be ny Aosoa rapitso efa tsisy afaka hiteny tsony ngamba ny eto raha ny Etananarivo tena donc efa tsisy afaka hiteny tsony hoe tsy mahafantatra zany Aosoa tsy mahafantatra zany 4 mars zany fa efa miara-miasa daholo ny ondrikely rehetrarehetra hatranany elakelatrano rehetrarehetra efa hidiran'igny tomobile igny daholo mandeha le tamtamanao tamtama zany hatramin'ny elakelatrano voatety daholo sady rozy eto nefa presque fa mahay aby da tsika mbotsy nanao tamtamy manaky zahay hoe vao tonga avy amin'ny tileara reny zao mividividy zavatseny andala eny dia fa haindrozy hoe 4 mars amonjy 4 mars koa nareo toa dia hoe eo asanay dia tonga dia manasa eo zany ka zay zany hoe fa tsisy tsy mahay rozy eto fa fiavianareo avao ro linisanay hoe miavia hanome voninahitra ny Aosoa hoanao zay tena hoe hanome voninahitra azy tokoa satria efa enao aneny atsarany efa nambara teto foana zany indrindra tamin'ny alalan'ny fampianarana zay hoentin'ny ambassadeur ny Aosoa zay aty Elia
eo ihany koa ny fijoronay mihitsy ho vavolombelona velona hitanareo a manambarany zany hoe tena Yahosoany le tena mpanafaka amin'ny fahotany dia tena miantso anao zay hoe tongava amin'io rapitsoa ianao zay tena te ho afaka ary ho anao ihany koa zay tena hoe vonina tanteraka ny anaja ny io Andriamanitra io a satria tena io no Andriamanitra tena mila tena ajaina mihitsy ary tena omena voninahitra indrindra fa tafaverina aminy ane zao ny voninahitra 2 taona ane zay ry Stely mianadahy nangalaran'ilay Andriamanitra tsy izy mpamitako-lin'ny voninahitra io le Andriamanitra tompony voninahitra io e fa ankehitriny rehefa tafaverina zany a satria izay mihitsy moa le iraka nampanaoviny Yahosoany ambassadeur Yahosoa tena amerina an'le voninahitra dada Yavasy Yahosoa mihitsy tafaverina zany andaotsika anome voninahitra azy ho anao zay mahatsapa n'le tena hatsarany mahatsapa ny fahamarinany satria araky ny fanambarana etery aloha ihany hoe tsisy olona ilaza mihitsy fa ratsy ho azy zany tsy manota intsony zany tsy misy olona afaka ilaza mihitsy hoe ratsy zany hoe afaka amin'ny fahotany zany fa tena tsara zany ka ho anao zay mahita ny hatsarany zany a ianao mihitsy anie no atsoina ho avy amin'ny fotoana io e ho avy rapitso azadino fa mivalo ny fidirany azadino ihany koa ny fitondranany zava-maneno hoe tsika nomezana voninahitra n'io Andriamanitra io ny amin'izao hatsarana be nomena antsika zao satria raha mbola hatsarana ry izy telo mianadahy tsisy ohatran'izao tena nahazo tombony mihitsy ny tsika keto Madagasikara raha oharina amina firenena rehetrarehetra satria tena nataony Yahosoa malagasy ambassadeur-ny Yahosoa zay naovako hoe nahazo tombony atsika satria raha zary agny ivelany agny nge sahirana be mihitsy mieno n'io fampianarana satria amin'le fomba fiteny zany tsy mifankahazo na ambassadeur-ny Yahosoa miezaka mihitsy mitory amin'izay reny satria ambassadeur Yahosoa le mandeha mitety mandeha agny ampitan-dranomasina regny tegna za miteny mihitsy izy hoe tegna nahazo tombony nareo malagasy raha amin'ny fitoriana teny arany a manahirana be raha amin'le teny tsy mifankahazo zany satria raha tokoa hoe vazaza ny ambassadeur-ny Yahosoa dia anao nefa mba teo vonjena dia tsy hainao ny fiteniny a ianao mety hoe andeha aka-mpandika teny ianao a tsy maintsy voly zay ary reny nefa mandeha par heure ny karaha mandreny aiza no ahitanao zany tsy asirenao koa sao dia hoe lainga akory ny tantarainy ianao efa zavatra tsy marina izy te ahazo vola fotsiny dia zay zany hoe araroty fa amin'ny teny gasy le fampianarany Yahosoa araroty ihany koa dia mbola eto ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elia sao dia hoe fa lasany andafy indray izy zay anao vao andeha hitady azy araroty dia n'izao zay mihitsiny satria ho avy eny ny fotoana fa hitady an'izany ambassadeur-ny Yahosoa zany ny olona fa tsy ahita-tsony izy zay ne le faminaniana evanambarany mpaminany Amosy hoe ho avy ny andro izy izay anateran'ny dada Eva mosary amin'ny tany tsy hoe mosary fanirikanina na etaetan-drano izy fa tena hoe fanirina andreny tenyny dada Eva mihitsy fa tsy ahita intsony lay teny ene tsy izy akory lay teny fa lay nampitondraina an'le teny zay zany le tsy ho hitan'ny olona intsony zay tsy ho hitan'ny olona intsony ary eo ny olona vao tena hoe anenina am'izay nenina nefa tsy eo alohan'anatra fa aoriana mandatsa dia mbola hitantsika le mazava dia andao anatona an'ilay mazava tongava indrindra ho anareo efa mino any Yahosoa sy efa resy lahatra amin'ny Yahosoa io tena tapao am'izay ny hevitrareo midira am'izay dia manoratana ranao amin'ny batisa satria ny batisa dia batisa tokana sisa ny eto Madagasikara 4 taona zay tokoa ane ry izy telo mianadahy efa azo lazainy hoe lava be zany raha oharina ny tamin'ny Jeremia 3 taona ary taorianan'le 3 taona ny tenenan'ny Jeremia dia tonga ny loza nahazo ny zanak'Israely satria vatantsika tsara ny tantara fa rehefa tonga amin'izay Nebokadnezara fa hatramin'ny tempolon'ny Jerosalema ny ravany tanteraka mihitsy ny jiosy moa dia lasa kobabo vokatra izay le hoe fandikana ny tenin'ny dada Eva ary tsy ny ainona an'ilay mpaminany tamin'izany fotoana zany ka manahoana moa zany raha ny amin'izao vaninandrontsika izao hoe ianao zany anao tsinitsinina an'izao teny marina fanafana amin'ny fahotany zao tena oloza tena zava-doza ary mba mailo rehefa ohatra ka hifarana ihany koa ny fitenenana sy ny fitoriana
sy ny batisa fa zavatra hafa ny eny ao aorianan'izay re izy telo mianada tena zavatra hafa ny ao aorianan'izay tokony ho mailomailo tokoa mihitsy satria ianao zao mivavaka amin'i jesosy ianao nge dia efa mahafantatra fa hoe tsy tafavoaka izany ianao tsy mety afaka fahotana indray andro ihany ianao tsy maintsy mbola anenina tsy maintsy andatsanao io fahotanao io araka ny teny ambasadorany Aochoa zay dia Elia zay ohatrany hoe anaikitra io fahotana io nefa indray andro any tsy maintsy mbola andatsanao io dia hoaiza amin'izay ary ianao hitodika aty amin'ny Aochoa ianao mety efa tara loatra mety efa tsy hitanao tsony ny ambasadorany Aochoa mety efa tsisy tsony batisa satria amin'ny 2026 ny farany eto Madagasikara dia izay ny tenenana anao hoe dia mbola misy ny fotoana araraoty tsy hoe izay akory hoe anao publicité ny fiangonany Aochoa sanatria izany fa tena hoe fitiavana ianao fitiavana na tonga ny Aochoa nandatsaka ny rany amonjena antsika olombelona dia engany ianao mba anisan'izay olombelona nandatsahany rany izay anisan'ilay mahazo an'izay famonjeny izay dia araraoty ny fotoana fa ambasadorany Aochoa Elia moa efa niteny hoe raha mahita anany nareo dia mahita ny Aochoa ihany dia araraoty izany satria Aochoa mihitsy no hitanao dia miazaka sady an'izao sady atoa mihitsy lafa amin'ny Aochoa atoa ro anananao antoko hoe tonga dia any zany hamilany tsy nilanitsany ambasadorany Aochoa manday anao fa laha ia mivavaky mbao zay mahatonga androzy mbao matao tsy maty io satria hainy hoe zaho toany tsy normaly resaky hoe fahamasina zany tsy masina efa mpanota hainy zany ty fiafarany hoe tsy maintsy ho very ka lafa ia hainao trapanao raha zay miavia ia miaraka amin'ny Aochoa miaraka amin'ny ambasadorany Aochoa zay dia Elia mba tsy haneny fa tsy lafa any amin'ny fitsarany vohanao tia hoe fanarehane zaho nefa fa tsy misy solution sasy lafa any fa fanahinao ro mety hatsipa mihelo any ka miavia hamaray katomaty hatsipo moa zany tena hitsipo mihitsy satria ny mpanota dia mazava ny ambaran'ny soratra masina hoe hoany amin'ny solofara dia nareo zany zao miaraka amin'iny Jesosy iny dia efa atao vonimbonina zany ny kitoza sy ny manga hitsipazana makany amin'ny farimy rehetra solofara hitononan'izay zavatra zay satria zay moa le anian'ny olona matetika fa heveriny fa zavatra mora sy azo sangisangina angamba zany hoe zay dia hitony vomangy hitony kitoza dia tena ho lasany tokoa tena ho lasany satria ny olona mpanota zany tsy maintsy ho lasany amin'ny farimy misy ndray sanany mieritreritra an'izao zavatra ataontsika zao zany hoe raisiny sanany hoe fanaratsiana indray zany le izy tsy fanaratsiana zao zavatra zao tsy aza raisiny fanaratsiana zany satria raha ohatra ka tsy marina zany zavatra zany tsy sahiny sehosehitra ohatran'izao zay mitenany zany matoa zay sahy mitenany zany hoe tsy izy io miaraka aminao io zavatra marina zany zavatra zany zavatra tsy marina zany tsy atao tsy atao manerany am'izao manerany zao tontolo zao zany satria mandeha internet zao fandarana zao sady le izy rahalahy Lucien izy moravavy tsy fanaratsiana mihitsy fa filazana ny faharatsiny le Andriamanitra miaraka aminareo mihitsy io satria tena na ianareo raha ve dia tsy tokony mba ho tonga saina hoe Andriamanitra nefa tsy mahafaka amin'ny fahotana Andriamanitra nefa mampanota foana araka le nisy fanazavana teto netiny siriana hoe raha tena ray aman-dreny zany tsy misy ray aman-dreny zany mihitsy ka hoe andeha aporisika ny zanany andeha anao ratsy raha hoe ray aman-dreny ampanaty koa zany le mpitondra fioavana raha tena mitsinjo ny avenirany zanany ary raha tena ray aman-dreny tokoa le Andriamanitra zay arahan'le olona any dia tsy aporisika ny zanany andeha anao ratsy zany mihitsy satria fantany ny afarany ratsy ataony zanany tsika aza tsy eritreritra hoe olombelona dia Andriamanitra ve dia ho ambaniny olombelona olombelona ary tsika tsy misy tsy vitantsika mihitsy zany zanakao andeha aporisianao anao ratsy tsy izy anao an'izany mihitsy ka Andriamanitra ve dia aporisika ny zanany anao ratsy indrindra fa izy Andriamanitra masina ary ny olona tsy masina zany tsy ho tafaraka aminazy mihitsiny ary tena tsy mahay miaraka amin'Andriamanitra mihitsy zany amin'le fahamasinan'Andriamanitra zany olona tsy masina zany tsy mety tafaraka aminazy zany
dia izy ve dia amporisika olona ho any amin'izany zavatra ratsy sady le izy koa le miaraka amin'ny olona sady le izy koa ny evangelista matoy ny roagna tao amin'ny lanitra le devoly a tsy afaka miaraka io andriamanitra sy devoly io dia tsy afaka miaraka zany zavatra tsara sy ny ratsy ka izany indrindra no agnasagnanao agny an-tokantrano agny a ho avy amin'izao fetiny aosoa zao amin'ny 4 mars zay gadona rapitso zay fety zay tegna afaka zay miaraka amin'ny aosoa zany ary tegna tsara zany afaka amin'ny fahotana zany vavolombelona zay fa tsy haitsy io ny pilazana anazy zany fa efa feno zany le fo zany satria le zavatra moa koa fa feno loatra zany efa tsy hainao tsy hoe ahoana fagnazavagna ananjy fa zavatra tenena fogna zany tegna mitongava anao dia ahita tongava anao dia ahita ka ho anareo tokantrano ao a ny tianay atongavana aminao ne dia fampahatongava tsaina mihitsiny hoe dia tena mba misokafa mihitsy ny saitsika ianao tokantrano tena mba misokafa mihitsy amin'izay saina fa aza manaiky ho ajambaniny Andriamanitra tsy izy tsony ianao ve ao anaty baibolinao mahita hoe nahatongavan'ilay mpamonjy tety anala amin'ny fahotana dia nefa le Andriamanitra miaraka aminao tsy mahafaka amin'ny fahotana zavatra tena na ianao ane dia tokony tonga saina amin'izany hoe matoa zany tsy afaka amin'ny fahotana tsy izy zany ty miaraka amiko ty izay ne le zavatra ataonay aminao hoe fampahatongava tsaina atomananao anaraka n'le tena izy amin'izay hatramina ankizy kely arany mahafantatra zany rehefa nantanena ambasadera za le ankizy kely no maly ankizy kely mahay mahafantatra an'izany hoe ratsy zany manota zany ka maika ve atsika sady zao maventy raha ohatra zany hoe misy formule efa fantatra 1+1 égale 2 dia misy teny avy any 1+1 égale 0 dia ahoana dia mbola ranao ihany ve ianao nefa mahafantatra hoe tsy marina nge zany fa le égale 2 no marina dia ina zany mbola hidrikinanao satria misy olona manko tena mizingizina mihitsy manaiky efa io rangany anay a efa io zay hatramin'izay ny razanay dia nefa nyle fantaniana dia matsapa hoe tsy marina matsapa hoe tsy afaka fahotana dia ohatran'izay mihitsy io antony mahatonga anay nyteny aminao io hoe le Andriamanitra tena izy a dia zao ny teny hoe aza manota intsony satria izy manafaka amin'ny fahotana dia le Andriamanitra miaraka aminao nefa sady tsy mahafaka amin'ny fahotana no mampanota anao dia io mihitsy no itenenanay aminao hoe mbola ino an'izany ihany ve anao zany ve mbola inonao ihany ve zany zavatra zany dia raha ianao zany mino an'izany a dia efa ianao mihitsy ny tena efa tsy tampona ny saina ny sofina efa tena tsara ambakena ankizy kely tena ambakay aza manaiky ambakena ankizy kely zany atsika dia izay miteny aminao koa hoe aza manaiky ho ambakain'iny Andriamanitra tsy izy intsony e fa mpamitaka iny fa ho anao rehefa tsapanao amin'izay ankehitriny hoe tena voafitaka ianao a tao anatin'iny a hitanao ankehitriny zao le tena mazava le tena marina andao tongava no mevonatra azy fa mety aminao ny fahatongavanao aty raha tena isan'ny tena hoe faly ianao mahainao zany hoe Yahosoa mpanafaka amin'ny fahotana dia andao tongava rapitso indrindrindrindra fa raha mangetaita zany hoe ho afaka zany ianao a za tena miteny aminao fa zahay zao tena samy nanana ny fiangonana nisy anay a samy efa nanompo an'izany Jesosy zany fa tsy neto afaka fa rehefa tonga tato amin'ny Yahosoa afaka tanteraka tsy manota intsony ianao koa afaka ny lasa tsy manota intsony raha tena te ho afaka ianao satria ny olona tsy manota intsony a zay ihany no tonga any amin'ny lanitra ary io Andriamanitra io nefa tsy ny olona marina kory no antsony fa ny mpanota no antsony mba hibebaka iny teny iny koa mantsy avadiko telo mianadao hoe le hoe tsy avy antsony marina zany fa mpanota hibebaka dia hoe Andriamanitra zany a dia ny olona mpanota mihitsy a no ohatrany hoe tena tian'Andriamanitra zany ka le famadian'le Andriamanitra tsy izy an'le izy a any amin'ny olona zany fa rehefa avy manota ianao zany a dia avy eo mibebaka fotsiny nefa ino hoe tsy avy antsony marina fa mpanota hibebaka iny ane raha ohatra tokoa moa ny olona zany ka tsy mpanota inona tokoa moa zany tokony hidinan'iny Yahosoa ilay zanak'Andriamanitra iny tety amintsika tety fa
satria ny olona mpanota dia zay ny antony Zay ny antony dinany dinany. Aosoa tety andatsaka ny rano zay koa no antony nandefasany Aosoa ny ambasadorany Aosoa tety satria mpanota ny olona satria raha tsy mpanota ny olona anina hidiny ety amin'ity tany ratsy ety ity ny ambasadorany Aosoa na izy ary rehefa miteny hoe ratsy velona ty tanina anao inona ety izy raha tsy mpanota ny olona fa noho ny amin'ilay olona mpanota mihitsy dia zay no natonga azy nidina Zay natonga anazy nidina. dia miantso mihitsy zany antsoina mihitsy nareo mpanota ibebaka zany hoe Hiala amin'ilay ratsy. Aosoa le manafaka amin'ny fahotana dia rehefa nafahany Aosoa amin'ny fahotana misy toyany amin'izay iny le teny hoe Andriamanitra tsy avy antsony marina fa mpanota ibebaka iny dia rehefa mibebaka amin'izay le olona dia toyany iny dia hoe amin'izao sisy zao aza manota intsony fa tsy tahaka ny ampianariny Andriamanitra tsy izy hoe afaka manota dia avy eo mibebaka dia nefa ny zava-doza teraka izany anie dia hoe ny olona mini manota ozy izy dia miandry ny fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana sy ny fahatezerana rehetra zay andany favalo rehetra dia tsy hoe voany le Andriamanitra tomponao mihitsy anie zany no hitarika anao any amin'ny fahatezerana amin'ny rehetra dia izany anie zavatra faran'izay tsotra anie zany zavatra mora takariny zany zavatra zany hoe raha Andriamanitra mitarika anao mbola hiverina anota zany dia Andriamanitra hitondra anao any amin'ny fahatezeran'Andriamanitra dikan'izany tsy izy zany le miaraka aminao ny dikan'izany dia eo koa misy miteny ihany koa le hoe izay manetry tena no asandra dia ohatrany hoe manetry tena zany rehefa miteny hoe mpanota aza miditra amin'izany fa ianao hoe dia tsy mba menatra hoe ianao mpanota indray zany manetry tena dia asandratra ninona moa zany ianao io asandratra mbola ho mpanota ve misy efa ramatoa be zao efa fotsy volo mbola miteny hoe ny olona marina angeo ny olona manota impito ampitopolo nametrahako fanontaniana izy miko izy tamin'izany bebe enao efa fotsy volo be eo mbola manota impito ampitopolo foana isan'andro mampalahelo anao zany zay ko nataoko anazy tamin'izany satria le izy zany tsy fantatra ny akory hoe inona moa dikan'ile hevitra tegna tenen'le andiany soratra masina zazaigna zany fa tsy fantany fa vokatra amin'le fitahan'le olona koa zany izy raha ny tegna marina satria ireo le mpitondra fivavahana reny mihitsy tegna anisan'le tegna fototra ny zavatra io satria le zavatra ampianaran'jareo olona zany zavatra diso dia miaigna anatin'igny le olona dia igny no lasotrany hoe le fahotanale zany rehareagna nefa ny zavatra tokony ho fantatrareo tokantrano ao fanindraindrana devoly anie zany fanindraindrana fahotana zany devoly no indraindrainareo sy asandratrandratrareo amin'io fa raha tena hanindraindra n'le tena Andriamanitra marina nanamboatra anao ianao le Andriamanitra marina dia le manafaka amin'ny fahotana raha misy zany ny zavatra tokony ho indraindraina hanomezana voninahitra ny dada Evasy Aosoa dia io le fanafahana amin'ny fahotana io satria zay le zava-bitan'ilay tena mpamonjy zay ny tokony atao mihitsy zay ahafantaran'ny olona azy foana isan'andro isan'andro afaka zao moa zany tsika dia anaraka vidéo indray zany dia raha vombombona ny teknisianina dia arahana avy hatrany zay vidéo zay faly miaraban'ny ambasaderany Aosoa Ziadia Elia dia faly miarabany Siriana ihany koa sy ny ankonany dia faly miarabana rehetra fijesy mpanaraka ny radio televizina SFM amin'izao zao zay moa dia ty amin'ny party Belanitra zanaka ondrikely eo amin'ny Aosoa anome voninahitra ny Aosoa amin'izao fahatongava amin'ny fetin'ny Aosoa amin'ny fahefatry ny volana Martsa zao raha iandro melosa izy dia efa anasana ianareo ihany koa ho tonga reo ty beany Aosoa tsy nanao tsinitsinina ny teniny tsy nanao tsinitsinina zay rehetra efa nambarany tamin'ny alalan'ny fampianarana zay nentin'ny ambasaderany Aosoa Ziadia Elia tamin'ny radio SFF sy ny televiziona SFF zany ary izany indrindra no hifalianay sy ravoravonay satria Andriamanitra lehibe mpanaisitra amin'ny fahotana zany Andriamanitra zay topoinay sy arahanay izany ka tsy mamenatra anay mihitsy ny mijoro sy mitantaran'izany satria zava-poana ihany ny fiarahanao amin'izany Andriamanitra zany raha mbola eo ny fahotanao fa hafa mihitsy ny Andriamanitra mpanala amin'ny fahotana Aosoa no anarany Iayava ny dada malala Iayava ny ray zay le Andriamanitra mpanaisitra amin'ny fahotana zay arahanay mioraka mafy mihitsy hoe Voninahitra ho an'ny Aosoa miarahaba ny ambasadorany Aosoa Ziadia Elia Siriana
sao zany mba fanomanana ty Fianarantsoa inaina mianakavy kely avy aty Batila ny fanomanana ny 4 mars fety be ny Aosoa sao mba kely vitanay amin'ny fiangonan'ny tokantrano mbo fanomanana ny fitsenanany fetinao Aosoa ianao le tena tianay ianao le teny hoe asa manota isony Aosoa rery ihany na vitan'izany dia Aosoa sy toriny ambasadorany Aosoa Siadia Elia sao mba fanomanana kely vitanay Aosoa mbo fanehoanay fitiavana anao voninahitra ho anao rery ihany Aosoa mandrakizay indrindra fa ho anao dada malala efa faly be zay Aosoa miandry ny fiatongavany ny ora sy ny fotoana hikatonany fetinao ny verena ny anaranao sy namonjenao anay voninahitra ho anao mandrakizay Aosoa Tsy adiniko nareo ry malagasy namako, tsy adiniko nareo ry malagasy havako, tiako nareo raha ho afa-pahotana ohatranay ihany koa fa satria efa tonga mantsy Aosoa ilay manafaka amin'ny fahotana dia fety dia any Aosoa raha pitso tonga izy tonga ilay anarana marina manafaka amin'ny fahotana dia manasa antsika rehetrarehetra ho avy ankalaza sy ame voninahitra anazy izay te ho afa-pahotana tsy ho mpanota intsony tahaka anay dia izay ny alana eny amina faraparany zany ho an'ny malagasy rehetrarehetra tahaka anay ihany koa satria izaho malagasy dia izay zany ny androany aloha zany any an-tranoray tohizany. Ny voninahitra fiangonana ambassadeur Aosoa Siadia Elia io Aosoa io no dia matsamarina sady namorona anao ankalazaina amin'ny 4 mars dia ndrapitso maraina eny Ambohijapeta ilay mahavita manavaka fahotana sy mpanota izay miaraka aminy ka ho anao izay maniry sy te mpanota intsony tongava anao rapitso maraina eny Ambohijapeta ho anao izay maniry
Pits Maraina, eny Ambojapety. Randevoary Ambojapety.
ame voninahitra an'ilay nahazy anao kotongava daholo raha iara-fety amin'ny faefatra ny volana martsa hoazao azadina sy miaraka aminy sy manota itsony atena fetibeny rapitso iny apotsapetona deveo kaona za tena maniry deovana paotana ongavana rapitso eny apotsapety ana za tena maniry fanafana paotana ka tsy tia nota itsony ongavana rapitso eny apotsapety tena fetibeny io a na devitsika apotsapety sy miaraka aminy sy mpanota itsony kaona sy tena maniry sy mpanota itsony fety gagnasoany rapisika tomarsa 2025 eny amotsapety nolo mana fankalazana kaona za tena maniry teo afaka fahotana sy te hanota itsony tongavana rapisy maraina eny amotsapeto atena fety be io adevonsipary amotsapeto asadino a
tsotsy miaraka aminy naosoany anarany taona za tena maniry tena afaka fahitana ka tsy tena taitsony mbava marabitsy maraina dia vetivety aoso akaty marsa eny ambotapety miradevotsika ny voninahitra tsy nomeko ny hafa
Miarapan ni ambasador na sa Atia Elia, di miarapan Siriana, di miarapan Yakunanya, di Samusai, efa natin fiuman ni Revion ni Riva, di mamunon retund retu, di pemon pralayet, di rewita na rewrem sani, di efa makut-kut kami sa veteat ma handurun ti zai reviewa, artena Di mana sana rewa ni ani film pada kana uswa hanar chen ni fet bena uswa rapisu tungga fa mar pate na fet peu so so fam cara karanu Kamu bola misra misan titinan leun je le mesa tungga fa mar itu pandruna mo santiya ito na ron so saya bitin na tuwate na ato tanana at makut-kut kami si ito na ron so no na peta na pit gabatawole va matir tifet na wasati tiga dan pa sabat PM ni ungkel ni so fetun kat mar so te tungga fa maru rapid maru ni rapid ten la pe bola miskisa iwa bola la ni son kisa bola man den sama iwa in kisa in han mana kat mar sa bren maru iwa Eka miaraban tsika iaby voalohany mare ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia ny vatantenanay mila tabo malisoliso toy eto amin'izao fotoa zao tsy alignonay koa miarahabany Siriana miaraka amin'ny gnankohonany miarahabantsika koa magnaraka ny fandahara zao amin'izao fotoa zao tsika antokatragno agny eo ny maneny télé eo ny mijanjy radio fa samby ahazo gn'anjara tandrifatsika aby tsika iaby rolahy ya dia faly miaraba ny ambassadeur ny Aosoa sy ny ankohonany koa moa zany tena koa dia ho atsika rehetrarehetra mpanaraka ny tokantrano ya efa akatokatoko fety koa tranomanko zao atsika dia ireo sika amin'izao mandeha tanana azo lazaina hoe faraparany zao ihany eka miarahaba ny ambassadeur ny Aosoa dia miarahaba ny Siriana miarahaba ny mpijanjy sy mpijery télé no mijanjy radio any antokatrano any miarahaba nareo telo mianadahy miarahaba tompoko miarahaba ny ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia dia miarahaba ny Siriana ihany koa sy ny angonany dia miarahaba nareo telo mianadahy sy tsika iabiaby antokatrano any na manany télé na manaraka amin'ny radio miarahaba tompoko eka mihinam-bary moa misy latsaky haitsika iaby abola zay tsy aligno koa miarahaba nareo fa fa nihaligno kelikely avao le hany rahalahy agnilako toa rahalahy Sarobidy anabavy Florence dia anabavy Justonia eka tsy manongombata moa tegna fa tsy goaky fa tsy mampagnino amin'ny Aosoa toa fa zanadahy miresaka aminareo zao miarahabantsika iaby ampoliko ndraiky tsy mahavozaky eka agnatiny kely sisa fa hilitsy ny 4 marsa ndraikandro sisa miomankomana soa tsika zay raha mbo tsy niazonao ka haligno ny soufflé ka haligno ny bapampa ka haligno ny raha debodebony gn'aponga fa zay ro ankalazany Aosoa ka volagno ny longotsika mba ambomba ho aby rolahy volagno zay mariny antsika mbegny ho avy tsy mifily olo i Aosoa io ndra foty iha ndra mainty iha ndra iha mahia sandraky moa ny vondraky miavia fa vonona handramby anao zahay amin'ny Aosoa toa zay ny fanentanako kelikely rahalaino anabavy fa amiako anareo ny fivolagna eka manentana anareo antokatrano any fa nisokaky nomaly moa cadeau bevatabiby iny le Aosoa zay fa niala fony nomaly ka manentanao iha antokatrano any aho mba hangalaky ty anjaranao amin'ny hamara io satria
laha no andro zao ro hentea ohatrany fa tsy misy sasany fa lera zao sisa ro lenisatsika le higadona amizay i fety malaza fety be any Aosoa io ka manentana anareo antokatrano any tsy vozaky zahay mikaika anareo hoe miavia hangalaky ty anjara cadeau nao tsy hoe cadeau hizara télé na hizara telefôny na hizara ino fa hizara ny fahasoavany Aosoa sy ny fahatsarany ho ahinao izay te handray anjara amizay cadeau zay te hananjara amizay cadeau bevata zay zany manentana anao zahay hoe miavia iha hamaray laha toka sitrakinao ty handramby an'izay fa laha tsy sitrakinao koa moa ty handramby ty anjara cadeau nao aha Aosoa mahay zay hameany azy fa laha iha te handray anjara mio hiala enta mavesatsy ho afaka amin'ny fahotana andao miavia amin'ny 4 marsa hamaray io. Tsy vozaky moa zahay mitao anareo sanandro sanandro miavia rolahy fa androany farany hamaray moa fety io lera avao sisa isaitsika henany zao fa tsy misy andro fisaisasy ka hoe resta zao zoro hoe fa lera isay tavela ka miavia taomy namatsika iabiaby any zay manodidina anao miavia fa fitiavany Aosoantsika itaomany antsika henany zao sady koa ho avy laha iha te ahazo fifalia miavia lahy sady Aosoa tena tianao miavia. Marina zay raha ny ato amin'ny tele manko zao dia efa tsisy tsony hoe andro zao na andro zao efa tena hoe ady ora sisa ny andrasana zany hoe ora sisa zany ny andrasana kanefa raha izao ianao tapa-kevitra hoe andeha mbola tsy tara ianao raha zao vao miomana mbola tsy tara kanefa ny konge moa ny raha nasatsika dia tena tsara trindrina foana le olona asaitsika hoe iza le olona asaitsika le olona tia be any Aosoa ihany aloha voalohany kosa le olona tia an'le cadeau nomena ihany kosa no afaka tena hoe ho asaina aloha satria manko nino moa zany efa namena omaly hoe tia le cadeau iza le cadeau menanao Aosoa le cadeau Aosoa zany menanao Aosoa inona teny Aosoa aza manota itsony raha tianao zany zany hoe tsy anota itsony zany kosa dia tena mety ho anao mihitsy ny tena mitongavo saona izy zay menadalo tena zay marina raha volagninao zay zayko satria ino koa magnitovy amizay hoe aza manota intsony tsy misy raha mahavariaky gnaintegna laha tsy ny raha manao an'izao satria fa firy moa zay mindra nagnahary ny vavahategna tegna tsy hoe olo anakajafa magnaly fa bebe avao fe mitaolantegna ro maliniky fa ela zay ny vavaky tegna fa tsy haiko aloha nareo telo fa laha agnamiko manoka tsy nahita fagnafahan'ny fahota zao fa amin'ny Aosoa to vo nahitan'io ary zay nahavy ahy nanampakevitsy aho nandeha amizao 4 marsa zao atoy hankalaza laha hamaraiko fa laha tsika antokatragno agny manenty anay retoa tsy nitarehy avao fa ndragny fivolagna mety tseritseriky nareo olo reto moa baka ia baka ilavitsy zahay rolahy zahay reto gn'ankamaroanay baka Toliara agny lavitsy fe niavy atoy satria ny fitiavany Aosoa agnatinay ao sady bevata koa ny fitiavany anay ka faran'zahay niavy atoy hankalaza azy ka ndao nareo hiaraka aminay hankalaza azy mba hiaraka aminy koa satria tiany tsika olombelo ka ndao iha hiaraka amin'ny Aosoa amin'ny 4 marsa hamaray mitaognanao rolahy. Eka manentana anareo koa mba ho avy amin'ny 4 marsa io tsisy raha hafa moa anentana anareo hafatsy ny hoe hamonjy 4 marsa kanefa hatao koa moa ty fanentana tena ty olo tsy tea laha misy olo zay tsy teanao sarotsy ty hanambetambezanao azy hoe andao iha fa ho ahin'izay tea any Aosoa entanina eto anareo hoe miavia hangalaky ty anjara cadeau-nao bevata biby fa soa ty mahazo anjara amin'ny Aosoa ao ary mba ataovy hoe mba manao vadingana iha no amizao fitiavany Aosoa fa matoy iha asaina matoy iha avao mahajanjy an'izao radio zao isanandro isanora isandera isaminitra iha zany teany ho amin'ny atoy kanefa iha koa laha tsy mana fitiava azy sarotsy ty hanananao anjara fa eto zahay manentana anareo zay manam-pitiava any Aosoa zay tena te azy zay zao entaninay etoa zao
miavia hamaray le ka atao mahatanjaka anao ty raha iabiaby any fa tsy raha misy raha soa ankoatsiny Eosoa ary fatahinao fa milany Eosoa io fanahinao tena milany Eosoa tena mangetaheta manandrano any Eosoa io mba andeso ho aminy any fa kateatena amin'ny nofonao toy fa toy raha ho amity plasy misy azy fa fanahinao ka inganao ijaly fa milany Eosoa ary fanahinao te azy io zany ongaho afezo ze raha hainao maminao any fa Eosoa ro atavo mahita tsirony amin'ny Eosoa ary tohizo fitiavanao azy io andeso atoy hamaray amin'ny 4 marsa io fa hahazo anjara iha laha manam-pitiava azy. Eka marina moa raha volagniny anabavy Florence eo zay somary fa mihimotsimotsy avao koa gnisoniny anabavy kelikely roa ivola fa omeanao raha anabavy igny fitenena. Mimankomana moa lay tsika fa hamaray ny fety io fa tsy raha faombia sasy tsy raha hoe tavela herinandro fa mimankomana tsika mimankomana ty akanjo amboary ty volo la ho any ampela amboary soa mipozepozea ka halino manday saina manday bapampa manday soufflé ka halino iaby zay fa zay raha ilatsika satria tsika hankalazany Eosoa tsengatsika hanintsy fetiny Eosoa io fa ataotsika mafana lafa iha teany Eosoa miavia andeso aby atsamity ananao ankohonanao lafa iha zany teany Eosoa teany hoe Eosoa zao ny mpanafaky fahota tsy manahaky Andriamanitra tsy izy any mahapanotanao avao fa fanafahany fahota zao raha soa biby lahy mba miavia zahay manasanareo Eosoa mba tena tianareo fa zahay Sita hoe fitaova mitaonanareo satria zahay koa teany de zahay te azy ataonay amizay koa ty raha teany zany satria teany nareo mba hoe hiaraka aminy hanahakanay afaky fahota manahaka an'izao koa ka miavia lay homankomano raha iabiaby tsy no hisy raha halinonao zay lahy. Uri raha lay sarobidy faharesanao any resaky volagnindray anabavitsika reo zay. Raha ny tenanareo teo aloha dia marina daholo tena marina daholo le teo Eosoa ihany ary Eosoa foana raha zay raha miteny eto sy manentana anareo dia hoe Eosoa foana zany hoe Eosoa foana tena vetikevitray satria izy no Andriamanitra tena marina ary tsy maintsy aseho amin'izao tontolo izao zany hoe Eosoa zany ny asa vitany Eosoa hoe iza Eosoa. Ianao zao raha ohatra hoe mijery sy meno ao tokantrano raha toka ianao nanaraka omaly dia nisy hoe cadeau inona le cadeau Eosoa le cadeau le fanahinao angeny tena mila an'le famonjena fa tsy dia nofinao loatra zay aloha tsara tsy diany izy telo mianadahy hoe le fanahy tena mila fanavotana fa tsy le nofo satria raha le nofo io toko efa masamina anao zay sitraka fongy tany aloha tany fa anyeo ihany ny eo vao may ary ianao mijaly arakaraky ny anaovanao eo ratsy vao may mampijaly ianao ka le fanahy ina tiako tenena am'le hoe fanahy le fanahinao zao efa mila sy mitady any Eosoa mahatonga anao hoe miteny an'izay matoa ianao mbola manaraka eo foana hoe hijery ny télé sy radio any Eosoa le fanahinao no mila famonjena fa tsy dia tena le nofinao loatra no hoe te hijery sy hanaraka eo fa le fanahinao no mila famonjena ka aza mba titena zany ianao to dia mahitsy anteny hoe aza titena hoe ka za mbola misy an'izao ataoko za mbola misy an'izao ataoko fa raha mahatampoka ngeka iny teny iny hoe zay rehetrarehetra manota dia miandry anazy ny fahafatesana faharoa ny apisolo fary zany ka raha tsy tianao no tratra an'izay raiso le cadeau iza le cadeau Eosoa le teny hoe aza manota intsony efa maro koa amin'izao mpangalatahaka Eosoa efa maro fa tena tsara tsy diana ary tena hoe trindrina zany trindriko mihitsiny hoe Eosoa le toriny ambasadeurany Eosoa sy adia Elia le ty Ambodrapeto izy no manasa anareo amin'ny fety rapitso io izy Eosoa sao nisy telo mianata eka zay mihitsy eka zay nigny moa fa nivola teo tsiagny zay fa ambassadeur Eosoa zay adia Elia rozy ro nagniraka azy tambony tany etoa hagnambara amitsika iaby ny raha marina indrindra fa ny fagnafaha fahota tsy nisy fampianara tambony tany eto nivola fa tsy mahay manota sasy nareo laha tsy ny fampianarany Eosoa
nandesiny zay ny ambassadeur-na Osoa Ziadia Elia ka mahazo mampitaha iha fa maro moa ny fampianara amin'ny kariokarioky mbetoy fa azonao soa ny mampitovy azy laha hitovy eo loha tsy hitovy velively fa zahay mahatsapa fa le magnafaka amin'ny fahotaro tena i mare ary tsy ia io fa io Yahosoa le toriny ambassadeur-na Osoa Ziadia Elia io le niteny agnatin'ny baiboly eo manao hoe aza manota intsony na ka manota sasy moa igny fiteny baka aminay agny ka izay rolahy ro kaihanay anareo tsy mahavozaka anay tsy nandroany avao fa faela zahay tamin'ny latabo malisoliso toy eto nikaika anareo ny fandimby etoa hitatsika koa maro ny sary mifamezivezy na mikariokarioky agnatin'ny teleny Yahosoa toy ato mankalaza ny Yahosoa ary mikaiky gn'olo iaby mbambalikagny tsy mahare zaho aloha tena mahita fa tamin'ny 2025 toy rahalahy sianabavy agnilako eto fa nilisatsy mareto io satria magnaly fa ziska mpoto varavagna agny zany ny fikahihan'olombelo ambony tany eto lasa ny ino moa raha tobily mbany igny tamotamo manao pipipipipi mba amin'ny tanà toy eran'ny Tananarivo toy ary mahare koa ndragna amin'ny faritany ambalikany satria raha toy mivanta amin'ny télé internet ary mikaiky manoka koa aho longonay baka Toliara agny reo mba tsy ho diso anjara tsika rolahy satria laha mba misy avao ny voavonjy amin'ny tany Madagasikara toy eto ambassadeur-na Yahosoa moa nangataky mare Ziadia Elia hoe mba ho gasy ro maro voavonjy samby managny hataky nio zao koa mieritseritsy hoe mba ho Toliara koa ro maromaro koa ka zay ro kaihanay anareo satria samby mitsiriririgny teany io ka manao kory ny eritseritsinareo nabavy nareo roa eto fa nareo koa namako bakagny eka zay marina zay resaky zanadahy zay hoe teany Toliara voavonjy fa eto koa zahay tsy manavaky hoe mila Toliara avao na mila iano avao na mila raha fa zahay tsy manavaky hoe kafoko na firenena fa manenta zay teany Yahosoa zay manam-pitiavany Yahosoa mba ho avy amin'ny 4 marsa io i vata tompony fety io vatany mihitsy ny ho avy ao va i Yahosoa io mihitsy koa naniraka anay henaniky zao hikaika anareo hanenta anareo fa mba ho avy ao fa i moa tsy handeha antokatranonao any na hivola amin'ny télé eto hoe miavia anareo fa zaho ho avy amin'ny fety io hamaray aha zahay nataony fitaova hitao anareo fitiava hitaomanay anareo antokatrano any fa tsy hoe fitiavola la fitiavola zao andavanandro eny zahay afaky miresaky nda zahay nany koa miboaka moto miresaky fa fitiava anareo koa mba manana fitiavany Yahosoa io fe tsy tere hoe forseva koa ho teany Yahosoa aha tsy forseva fa laha mana fitiava iha miavia amin'ny 4 marsa hamara io laha natatsika ohatsy likidiby zao niavy teto Madagasikara etoa io atako efa tiasanao nenganao satria olo mbo tsy nipihitanao ho avy ka mba manao kory tieritseritsinao amin'ny Yahosoa io mihitsy ny ho avy amin'ny fetin'io ho avy eto ary vatatenany mihitsy ny manasanao mba manao kory ty eritseritsinao tsy mba mihetsiky va ty fonao laha ty manahaka anao ro Andriamanitra tena marina zao manasanao tsy haiko aloha nareo antokatrano any fa laha zaho aha tsy nahatanjaka lala raty iny le raty iny lala baka Toliara any zao raha vitany andro raiky zao lasa 3 andro andala zahay fe tsy tanjaka aho tsy nahatanjaka ty lala raty fa teako Yahosoa io i hantrano any koa asako mba mana fitiavany Yahosoa io fa tsy hoe tereko hana fitiavana ny Yahosoa fa iha mana fitiavany Yahosoa io ka manao zao iha hoe andro fiasa ty hamaray aha andro fiasa io fe afoezoahy olo teanao afoezoahy olo teanao fa i koa mba mana ty raha ataony amin'ny toera misy azy zao any nefa fitiavany anao afoiny tiany fa ho avy bakao iha maray ary ka mieritseritsy koa iha hoe ho avy eo zay ty mahalina anao hoe ho avy eo ty Yahosoa ka andeha aho fa hahita tarehiny Yahosoa zao mety tsy hahita iha tsy hahita ty tarehiny fa hanehoany ty voninahitsiny ka laha anjaranao ty hanehoany voninahitsiny io miavia fa tsy hainao ty anjaranao sa manao kory izy telo menadahy marina zay sady sohomaritsika etoa moa fa
tsy hoe laha iha sahanay ho avy atoy ka hoe hanenty spectacle tsy fandeha spectacle teo fa fidérage fanomeza voninahitra any dada malalay ayavasy Yahosoa ary i fa volany zao hoe Yahosoa ho avy eo i ro deraitsika ankalazaitsika fa laha misy olo misindrasindraky ty ambony egny ka hoe hipetraky le hanentan'iny avao iny avao ty ataonao fototrasa eo hanentan'iny mba midera koa iha mba hahazo anjara fifalia fa tsy hoe le hanenty avao iha eo sady manahaky tanora na mpamaraky na somondrara hoe avy any ka hoe hanenty lehilahy na hanenty ampela ty hataonao tsy zay fa anasanay anao miavia iha fa Yahosoa mihintsy manasanao ka zay lahy miavia tsika iabiaby fa hamaray andro lahy andro ankalazatsika ny Yahosoa sady hiaviany etoa manasantsika iaby. Eka tsy misy koa mahaseny zay ko toyato koa fa tahivola koa eo manao kory zao zay ye marina aloha zay a hoe rapitso fety marina tena fety be zay fa azadino fa androany izy io dia efa nanomboka satria manko zao tsika raha riva tena ohatsiny atsika amin'ny tena réveillon mafana be io fety ny Yahosoa io tena ohatsiny atsika amin'ny fety tena fety sady zay manaroatra kely ihany hoe tsarovana roatra satria tsy aingany amin'ny heritaona ny amin'ny heritaona ngefa tsisy mahafantatra ntsony hoe mety ahoana na mety ahoana fa dia mbola misy aloha ny assuré rapitso hoe misy mifety ny Yahosoa rapitso a azadino manao réveillon be tsika. Quatre mars, fête bien Yahosoa. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Yahosoa. Izay torina ambasadorina Yahosoa Zadia Elia. Ko avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahosoa ilay niteny taminao hoe aza manota intsony izay no afantaranao any Yahosoa ilay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahosoa izay nitoriana ambasadorina Yahosoa Zadia Elia Ireriany.
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Carte Mars, faites bien au choix. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yao au choix. Izay toriana ambasadorina au choix Zadia Elia. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy au choix ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any au choix la tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy au choix izay nitoriana ambasadorina au choix Zadia Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be ny fanjakana au choix Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao. Yayava sy Yao au choix. Kutungava taola ra yarapety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany e. Ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana au choix dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany au choix Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana au choix izay toriany ambassadorina au choix Zadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba ya au choix TV. Raha amin'ny teny frantsay Yaba ya au choix TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yaba ya au choix TV Chinese. Ary raha amin'ny teny malagasy Yaba ya au choix TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana au choix amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya au choix TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube
Yava Yaosoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyaosoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoara ny fampianarany Aosoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Yava Yaosoa TV, ery fitiavana fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Ya, dia raha natsiny moa zany no fahatapahan'ny herinaratra teo fa efa tavavery moa zatsika dia toizantsika fandaharana. Hoe le teniko farany teo hoe azadiny fa ny réveillon-tsika rariva. Misy réveillon-tsika raha tsika to rariva. Raha mpifampitana kely zao hoe raha tany aloha tany zao tsika izy telo nadana no réveillon resaka tombaovao. Zany natao réveillon taloha. Nefa tsisy tombony ho an'ny fanahinao nge zany e. Nofinao no mitombo taona dia mitombo fahoriana raha ohatra misy fahoriana, misy fahoriana ka. Fa tsy mifanahinao mihitsiny. Ka ty réveillon raha tsika ty ndray zao ny androany dia fitsenana ny azo lasaina koa hoe fionatsika amin'ny Aosoa satria ho avy eo Aosoa. Ka raha ho avy eo kosa ny Aosoa tsy mendrika ro antsika anao azy réveillon zay. Tena mendrika. Ka ty tonga ary ty le tytsika ve tsy saritsika foana ro hoe hiaraka aminazy eo. Fa dia tena tanteraka kosa aloha le hoe masoandro mody ny mampalahelo. Fa azadiny mandefa vidéo azadiny moana mandefa vidéo. Iny vidéo moa zany dia fa marque fifalitsika rehetrarehetra any tokantrano na ondry kely ny Aosoa ianao na ataoko hoe mpanaraka ianao na resy lahatra na soratra anarana amin'ny batisa azadiny mandefa ny vidéo eny. Sa hoana izy telo menada? Eka marina raha volagninao zay izay ko fa ia moa nanao ohatsy réveillon amin'ny taom-baovao. Fa hitako tsy dia mifankalavitsy ane io fa tamy janvier lasa teo le raiky fa février lagnelany mars atsika zao. Fa ny tena ambony mare gnahiny Aosoa toy. Dia zay ny nataonao ohatsy moa zany fa gnahy koa zany lafa nieritseritsy ny raha ny volagninareo telo eto aho nieritseritsy hoe fety be ny Aosoa. Fety be ny Aosoa. Mialatsiny zao tsy hoe mampianatsy literaturantsika fa misy gn'atao hoe fety ary misy gn'atao hoe faty. Fa no avao tsy mampitovy an'ireo. Fa nefa firy gn'olo na bakilavitsy agny lafa mahare hoe ny maty any hoe vory gn'olo. Marolo sa tsy marolo? Marolo. Fa eto raha laisana bavy an-tokantrano agny fety ny Aosoa resahatsika etoa hamaray. Mikaika anareo zahay satria zay ny raha tena ambony. Ekeko fa ny maty fe nitsanga ivelony raiky ka mampanao fety. Gn'andagnitsy agny tsy raha misy calendrier misy marsa zao fa rozy bakany na metraka azy fa antsika ambony tany eto ro misy hoe marsa. Ka lafa tandrify amitsika eto amin'ny volana marsa zao raha eo tsy ny sitrapontsika ro atao ro lahy fa ny sitrapondrozy baka ambony agny tsy eo fa babatsika Yayava noho zokibentsika Yaosoa ireo ro tompony fety io. Fa tsika mampangotrakotraka azy avao so azoto rozy moroanaky ambony ao. Ka miaviatsika ro lahy miavia maro. Ieka meritseritsy hoe zao tsy manantsiky. Andeso ndrako lotibory. Fa Yaosoa tsy raha mimpoly fa ze andesinao bakany rambesiniha. Tsy haiko aloha gneritseritsinareo hoe tsy mahazo manday la sa tsy maintsy pataloha avao andesy amin'ny fetiny Aosoa. Zay ananany. Zay. Zay anagnanao ro andesinao. Fa hamoro va ia laha tsy mana. Fa sasao malio avao mba hanomezanao voninahitsy azy fa vonina handramby anao i.
mety misy mety mieritseritsy hoe kanao voloko rasta toy ho tiany Yahosoa avao la zaho avy agny. Aha. Mandehany iha fa Yahosoa agny mahay tandrify anao. Lafa voatsy bokopikirany marehirehy baka toy hainao avao gny tokony ho mety aminao fa Yahosoa io tsy misy raha tsy hainy. Dokotera aza manao mahay ka sandraky Yahosoa. Ia moa gny dokotera mahafaky fahotà ambony tany etoy? Tsy misy. Nagnome ohatsy zao Ranabavy Florence tato hoe laha niavy etoa ia agnarany raiky volany Likidiby niavy etoa le maro gn'olo nivorivory fe Yahosoa de iregny va iegny fahotana afahany Likidiby tsy misy. Ka iverenako sady impoliako miavieha zoky be zay nateraka lohako, miavieha zaiko zay nateraka afara, nahoda be baba neny miavia lay nareo fa vonina handramby anareo zahay amin'ny agnarany Yahosoa. Eka fanentana iaby raha iabiaby re zay fa eto ndraiky aho te hivola aminao hoe kahalino réveillon-tsika hariva io. Alefaso ty sary, alefaso zay fifalianareo any, tsy voatery ondrikelin'ny Yahosoa fa iny volan'ny sarobidy teo iny hoe na resy lahatsy iha na tsy resy lahatsy koa iha fa mbo tsy nandalo batatoy fa manampitiavany Yahosoa ka fifanirianao amy katimarsa io ho avy alefaso ty sarinao. Le manentana anao koa zahay hoe andeso ty sifile, bapampa, aponga, saina andeso. Ka eo koa lafa avy atao tsy ho tseriky hoe manao akory keo sanao fivavaha atao toy ndra misinjaky eo. Teako hambaranao fa Andriamanitra tombo sinjaky zao. Fa ty devoly ro namalikazo raha hafahafa. Amin'ny mahadevoly azy zay keo moa i tsy raha itsereha fa tsy raha manao raha soa mahadevoly azy zay. Fa i tsy maintsy manao raha raty. Zay raha ataon'Andriamanitra soa fe avaliny ho raty avao. Kakatseriky la misinjaky lafa avy atoa. Fa alefa koa ty hainao koa misinjaha koa iha ataovy zay farany hainao koa. Ho ahy Yahosoa fa tsy ho ahinao tsy ho ahy ty ambalikany fa ho ahin'ny Yahosoa nanovanao iny. Fa tsy ho tseriky manao akory koa misinjaky toy ka fa hendreanao tany iny engao fa fety zao tsy misaraka amy ty tsinjaky siritova fetin'ny Yahosoa fetin'Andriamanitra tena marina. Mahafaty laboly aza ty olo mitsinjatsinjaky afaky baka aza i mitsinjatsinjaky nefa tsy handay azy ia iny fa taratasy homomoka antany etoy avao no laboly voninahitsy antany etoy avao naharesy riano votsy sandraky zaho naharesy devoly afaka amy fahotana manao akory moa zahay ro tsy hitsinjaky tsy maintsy misinjaky zahay. Satria faly zay ro atao zao hoe tena fifalea, zay ro atao zao hoe tena fandresea, tsy misy fandresea mitovy amy ty afaky fahotà. Ka eto manenta anao ka tseriky iha ka manenty spectacle. La iha hanenty spectacle lefa sandraka avy fa tsy misy anjara ho hainao ty eo. Fandrahenteanao io tsy ho hainao ty dikany la hanenty spectacle. Fa laha manam-pitiavana Yahosoa ty hiavianao bakao miavia iha. Fa kadony vohano maly iny hahazo anjara bevata biby iha tsy ho leonao lafa iha moly. Ka ndra vita fety eo ho aminao eny avao fifalea satria anjara kadonao iny tsy ho momoky. Anjara kadonao iny tsy ho latsaka anaty rano ka ho rava fa ho aminao eny avao ziska amy farany. Ka zay nentanako anao antokatrano any hoe miavia hamara io laha manafitiavany Yahosoa. Mifalea hamara io laha anisan'ny tina sainy Yahosoa fa ka manenty spectacle. Fa mifalia fa anisan'ny tina sainy iha. Marina zay fa mbarao azy koa Ranabavy zao fa mangiky mariha zao. Sady tsy hanao zao koa iha hoe zaho an'ilay mpanota maro ty fahotà vitako ka hoe tsy ho avy atoy fa zahay manasanao na iha mpanota na iha fa namono olo miavia fa Yahosoa tsy manavaky. Ka la zahay mivoly atao hoe Yahosoa manafaky fahotà ny zahay tsy mpanota tsy hoe tsy ho avy atoy iha fa zahay tsy mpanota fa miavia iha. Mba teanay koa zany iha mba ho afaky hanahaka anay zay nasana hoe miavia lahy fa Yahosoa mihitsy ho avy eo. I lay mpanafaky fahotà Andriamanitra tena marina sady teanao koa i teanay koa iha hanahaka anay ho afaka amy fahotà zao. Eka zay moa gny Ranabavy Zosy fa sova koa marihiko fa tsy hoe filaisan'olo mpamono olo amin'ny Yahosoa toy tsy zay ny tean'ny Ranabavy ho volagny fa na inoino hoy haratia vitanao bakany
fa ambony grady mare moa raiky mamono olo ty de nataony ohatsy fa tsy misy raha tsy hainao soa atao eka manahaka ahy manoka aloha ranabavy zosy zao mbo tsy namono olo fa namono biby fa maro ny raha hadalany vita tegna fe vitanao soa nagnafaky azy ka amiako ny rahalahy sarobidy koa satria elaela izay tsy nivola ino koa ny eritseritsinao rahalahy amin'ny longotsika taontsika ambalikagny reo fa ny atahana moa zany ho toizatsika foana fa andao aloha mba hanaraka vidéo kely ndao tsika be ho antsika natonatanoandray dia raha mba manokana ny amazay Eliana ary Angonana dia miarabasika rehetra zay fanaraka arriva bevo tutte le rammarie che scioglie sciocchi una mangiata ma campagna le fatena vecchia si tiripe e manita la sigaretta fanno guarda la pizza che facciamo scioglie che ho saluto no guarda sai ma prima quella san sai che candiano full bello fanno la fiera e a luce c'era la dama un pollaio
samy tratran'ny rapity dia mbola andefa video ihany moa zany rary. Miarapatsika any tokantrano any zay zao moa zany avy any lavitra any avy any Fianaratsoa any dia anay ty moa zany le afaka mifahotana hamonjy le fety be ny Aosoa aty Antananarivo dia hitanareo amin'izao moa zany fa anay dia manasa anareo zay indrindra anareo tsy mba niteny rasiny zany Aosoa zany na tsy mba nanohatra an'izany tongava daholo rapitso tena fety be ary famaranana ny fety be 4 marsa dia tongava daholo nareo ary zay maniry ho afaka amin'izany fahotana zany io Aosoa io rery ihany mavita manafaka olona fahotana ary hitanareo amin'izao zany le ny zavatra nomaninay anaovana ny fety rapitso dia zao hitanareo zao moa zany hitanareo amin'izao ny disa tena mitongava mihitsy reo fa zao ny tena fety tsara farany tsara indrindra tao ambony tany fa tsy misy akoatran'izao tsony tsy misy arakoatrany Aosoa mitongava nareo fa tena zao izao tena mamono matavy mihitsy ay amin'izao ohatry zao le kiso matavy zany ohatry zao tena matavy tsara mihitsy za moa zany dia misaka amin'ny orina ma tena fatrany afo e tsy arakaran'ny ty fety ty zany be ny Aosoa zany tsy ataonay ambany zany tsy ambaninay zany fa andriamanitra ny anao kala zany Miarahaba ny ambasadorny Aosoa Zadia Elia sy Siriana sy ny ankohonany izay avy aty Fianaratsoa dia manentana antsika izay rehetra aty be ny Aosoa anatina ny fety ny Aosoa izay tsy niteny rasy izay tsy nanambany mba hiahamonjy ny fanany fa hiaraka ho any amin'ny Aosoa ho any amin'ny lanitry ny lanitra dia izay izao magnomana ny sakafo entina ny fety be ny Aosoa nefa nga izao avy Fianaratsoa dia navita mihitsy niakatra aty hamonjy ny fety be ny Aosoa dia manatona ilay rahona fa tsara miaraka amin'ny Aosoa.
Tena fety dia manekeky
pagkapaitana kasi ano din chini kama na rapits maraina ina mujapeti na dibu wanazitena madini kwa pagkapaitana kasi ano din chini kama na rapits maraina ina mujapeti na dibu chika kakmasa nini dese Eka tsy isy vola holany hamamy zao moa tsy manantaolo eo ka lainy ngirogna. Hitatsika raha iaby nandeha teo regny tobily manao pipipipipo amin'ny tanany Tananarivo toy ho antsika iaby antokatragno agny nahita misy gny namoa varavagna be, misy gny namoa lafonety,
tseriky manenty hoe ino koa raha mbambaliko mba andala toa zao tsy ino lahy io rahalahy no anabavy fa igny ny cortège nalefany ondrikeliny Aosoa mba ho hitatsika agny mikaikatsika iaby maheno mikaikatsika iaby mahita laha misy ny tsy mahare italilio fa mba ataony Aosoa fitaova koa hoe mampaharegny longotsika satria tsy vitan'olo raiky io fa tsy maintsy haroatsika maro zay vao mahavita azy ka tsy ia Aosoa mandondoa tokantragnonao agny io fa Aosoa raiky magnafaky amin'ny fahotà egny satria maro ny Aosoa mangalatahaky mba ambalikao zay tahy vola Aosoa mivola koa fa ambaranay anao ny tena marina de Aosoa toriny ambasaderiny Aosoa Ziadia Elia Ambohidrapeto eto ny aharezanao anio ndra haliky ndra atoandro iha mahare fampianara de ny fampianara magnafaky anao amin'ny fahotà ka avy ny 4 marsa tsy misy mana 4 marsa ambony tany eto laha tsy 4 marsa ny Aosoa toriny ambasaderiny Aosoa Ziadia Elia fa Ambohidrapeto eto avao misy anio ka mety vereveren'olo iha zoky be ka mety vereveren'olo zaiko ranabavy miavia hamaray kely sisa fa hiaraky ankalaza azy tsika ndreto moa misy raha lahiko no hanabavy ko retoa raha toy tsy vitan'olo raiky fandimbiasa ka manao kory ny fihetseham-ponareo rolahy amin'ny raha toy laha ty fihetseham-ponay le mihetsiketsiky henan'izao hafa ty mihetsiketsiky fa ndra tsy tendriky anaty tratra ao fa tahiboaka amoto atoy fe tsy toerany ty amoto atoy ka tsy afaky hiboahany fa laha ty fandinisanay fetiny Aosoa 4 marsa io ty fonay le mihetsiketsiky ka tiako koa iha tokantrano any mba hihetsiketsiky manahaka ahy ty fonao faly amin'ny fiatrehany fetiny Aosoa io satria fety bevatabiby io tsy misy fety mitovy aminy ka entany iha tokantrano any mana fitiavany Aosoa io mba ho avy fa laha iha koa osako ampolimpoloko avao tsy mana fitiavany Aosoa ka avy fa fitiava vitanao raha iabiaby io ka fitiava ahaizanao koa mananto any Aosoa ka miavia iha hamaray androany ka halino fa réveillon androany réveillon tsy mitovy amy réveillon ny eretseretinao tsy mitovy amy réveillon bonne année zao tontolo zao fa ireny lafa iha raha mamo ino ty vokatsy azony mialy na iha vaky loha laha mamo mare aza iha atako ndaha many andala eny handrihandry fahatany eny fa amy réveillon ny Aosoa toy tena fety be mihitsy io hitsenatsika ny fety be ny Aosoa hamaray 4 marsa io tena réveillon ataovy zay farafanomananao hainao fa mety hatao amin'ny Aosoa omano ny raha handesinao atoy koa sifle bapampa aponga ary saina mba hoente handesinao mankalaza ny Aosoa amin'ny fetiny Aosoa 4 marsa io ka tsy vozaka aho manentanao tsy vozaka aho mikaikanao fa miavia fa fety bevatabiby fetiny Aosoa la Andriamanitra ny teny taminao hoe aza manota intsony io mikaikanao henan'izao i manasanao henan'izao tsy zahay manasanao fa Aosoa naneraka anay hanasanao ho avy amiha mana fitiava azy io manentana anareo koa aho mba mireny lalana andehananay reny manentana anareo aho satria tsy hoe hadalagna anay laha mivolanareo mba milala iny fa fitiavanareo fitiavana amiany Aosoa anay io amianay anareo koa laha toka sitrakinareo ty handramby azy fa andao hamonjy fetiny Aosoa fa ho hain'ireny mianiany reny moa fa ifa mianiany moa ho inareo atoy fa mikizakizaky ho izahay baka antimo any ho ireny mikizakizaky reny moa tsy atory fahita reny fa tsy entany sasy hoe miavia ia za ty fa mikizakizaky ka ho avy baka ho hainy atao te zahay manenta azy mba milalay fa tany adala iha lefa ka avy mikizakizaky anay reny lefa ka avy tsy ho kizahy Aosoa kery la avy atoy fa azy mana fitiava reny miavia iha azy le manao zao hoe ho avy la zahay mifety dada vasy Aosoa le hainao soa ty manono anarany io miavia iha miavia hamaray fa katonony amy vava avao fa tena ampiharo amy fitiavanao azy io miavia hamaray ka entany iha tsy heloky ty ahy fa ty resako romaretsy no hatana hoe masiaka aho fa zahay bagnantimo any moa fa hainareo avao fa mafanafana laha mivola mifitiava miavia la iha hamaray fa kely sisa higadona ilay andro malaza fety be ny Aosoa 4 marsa
hamafisitsika avao fa androany réveillon hitsenatsika 4 mars hamara io fety be ny aosoa io ka la hoe tamy tsy fanentananay etoa ka hovonoanao télé io na hovonoanao radio io tsy zay ka vonoa fa engao handeha avao na iha mikarakara manomana zay raha homaninao engao handeha avao la ijanjino avao ze raha ataonay etoa fa zahay manentana avao tsy vozaky la zahay miala etoa mbo hisy koa ty hisy olo anay fa tsy hoe ho tapahinao na hovonoanao télé no radio io fa réveillon hariva io haresaky manentanao zahay sady manasanao mba hanaraky jusky maraindray la iha maharaky jusky maraindray moa raha io hamaray amizay tena fety be io fety be tsy nisy fety manahaky izao koa fa hitanao tambalikany mbo tsy nisy fety manahaky an'izao fa amin'ny aosoa toa tena fety sady tena fifalia ary tena iainanao zany fifalia fa tsy hoe hamboamboarinao hoe hanao zao ty fanehoko fifaliako fa tena iainanao baka amponao mihitsy aboakinao hitan'izao tolo zao ary hitany aosoa mihitsy zany voalohany indrindra ka manentanao zahay miavia lahy tsy vozaky zahay ho anareo nahoda anjarahy somonjara pamaraky ho anareo tanora iaby miavia nanakajay hanao olobe miavia lahy tsy manavaky zahay na foko ino na baka iha na baka antimo na baka avaratsy na baka antinany na baka anjefa miavia zahay nan'izao moa baka toliarany fe ty fitiavanay ny aosoa le nandeha toy zahay niavy na raty lala iny tsy nataonay sakana ho anay zay fa le nandeha avao zahay na lafo frais io na manao akory na misy cyclone nandeha avao zahay satria tenay aosoa io ka asehonay azy zany ty fitiavanay azy ary zay koa itaomako anao mba aseho koa lahy fa ita anao de mba aseho zay fa teny koa iha halignon-drana bavizosy na kolitsaky tsy nasanao eka lahy na kolitsaky iha miavia na misy fahasembanana zany fa aosoa tsy raha manavaky na iha poamaso na iha tapatana na tombonao kolitsaky na misy fahasembanana manao akory miavia aosoa zao tsy raha manavaky fa tea olo iaby teny akanao iny avy teto iny andatsaky ty rany teny iha kanao le nafoiny ty lanitsiny lanitra misy azy any fa nandeha nijoso amitsika etoy ny raty tsy manahaka mijoso amy lanitsiny lanitra any fe le nandeha avao lahy nijoso bakao fa ty fitiavany antsika ka zay koa nasako anao na avy ora na manao akory miavia avao lahy fa aosoa ho avy hamara io ty fitiavany antsika ho avy miavia na raha eny koa izay koa marina daholo zay manentanana atsika rehetrarehetra marina daholo ny tenareo teo fa manao anao le fifaliana raha le fifaliana manokana aloha zao ny resahana tsy haiko aloha nareo telo mianada fa ny am fantatra efa tena ohatrany hoe mandodina ve tsy tenana zay ohatrany hoe tena fa ho anatin'le fifaliana efa tena misymebisebo ngamba ny plaza azy hoe tena efa anatin'le fifaliana mihitsy de efa mahafinaritra fa ny tiako tsy diana fotsiny amintsika rehetrarehetra ny atokantrano hoe mahaiza mitodika amin'ny Andriamanitra tena marina le tena nahary anao le tena nahary tongotra matanana anao Yahosoa zany raha teo aloha izy telo mianada tena hoe ny ambassadeur ny Yahosoa rery nampafantatra ny Yahosoa izy rery fa amizao kosa efa tena misy atsika ary efa tena mampiasa tsika amin'ny fampafantarana ny Yahosoa ohatra fotsiny zao reny tamotama moa zany filazany be sy maro azy reny mandeha ny andalambe reny zay aloha zany proof anankiray fa tsy afa-miala ntsony ianao fa hoe tsy nafantatra ny Yahosoa tsy excuse zao zany aloha matoa reny efa tamotama efa eraky Tananarivo iny natao tena hoe faritra mosa district ny filazana azy teto Tananarivo tena manandehanana daholo ka raha mbola teto Tananarivo zany ianao no nataoko hoe mipetraka tena tsisy zay tsy malala ny Yahosoa zany ntsony fa Yahosoa tongava fa ho avy eo izy rapitso zay no mahatonga an'le hoe réveillon ary raha mahatsikaritra anareo tsy misy ary natao hoe fivavahana za hoe ina filaza azy manao an'izao hoe tena fety ataotsika zao na hoe anana ny hoe fifaliana ananatsika zao tsy misy zany fa tena atao amin'ny Yahosoa zany tena hoe ienanao le fifaliana noho ny amin'le fantanteranao ny teny hoe aza manota itsony de tena ianao arakaraka ny tena hoe rosonao amin'ny Yahosoa zany tena mampitombo foana ny fifaliana ao anatinao de zay mahatonga anao manentana anareo foana hoe mitongava ho an'izay tia be any Yahosoa ihany io
hoe raha misy moa zany tsy malala hoe iza Yahoshua zany. Yahoshua le Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana, le niteny taminao hoe aza manota intsony. Ka raha tianao zany a, zany hoe ho afaka amin'ny fahotana zany, tianao zany hoe tena iaina hoe tsy mpanota intsony e, tanteraka, dia mitongava. Saona izy tena mianada. Eka teny raha lasarobidy teo moa manao hoe tsy haiko aloha nareo telo mianadahy, hainao zahay bakilavitsagny miavy etoa tsy hainao. Iha marina Antananarivo etoa mivola hoe tsy haiko nareo na manao akory, zahay hainao. Zao zanadahy Florence Jostonia, zahay bakilavitsy Toliaragny raha lasarobidy ny avy etoa. Dikan'izay zany zahay ry tokony hagnontany anao hoe tsy hainay aloha iha fa manahaka anay bakilavitsagny firy gny dépense laninay ny avy etoy hamonjy fetiny Yahoshua toy. Eka tsy zahay avao mahary sadesiky zay mahafanitana azy io mba ho hitantsika nytokantragno agny hoe faly vatany olo retoa. Zao za tay volanareo telo eto ndaotsika mba somary horakorako any Yahoshua koa tsiketso manao akory. Isa roa telo aseho antsika tokantragno agny moa fa zahay tsy miroro atoa fa manentana anareo agny hitatsika ny sary ny fandimby eo maro eo ny namono biby matavy na vondraky hoy zahay baka antimo agny menaky eo ny mikarakara ka tsy manao an'izao zahay hoe iha tsy maintsy mihina gisa koa lafa mikaty marsa ze vitanao andeso zay mahavahiny anao te hamianay ndra sotro raiky lahy izy anagnanay koa fe tsy hanigny lianao atoy fa tsy mety amin'ny Yahoshua zay fa hankalaza azy tsika hiaraky hagnome voninahitsy azy tsika satria zay mahandriamanitra marina azy io. Hitatsika ohatsy hoatsika mpamaky baiboly fa nisy anakadala zao nimpoly antragno ny babany ao ka lafa niavy ao i dinebodeboky gn'aponga tsy noky ny moziky ny vono aby ny hena vondraky tao ny tsinjaky rozy sy n'olo kapanio na sy aperatsy aby ny tagnany. Ka manahaka an'izay koa lafa amin'ny Yahoshua to satria ny adala iaby ane zahay aby ato reto fa tsy raha nisy olo mahity olo dangalia iaby retoa fe lafa niavy amin'ny Yahoshua toa lasa olo soa lasa olo tsy mahay manota sasy sa manao kory anabavy sa manao kory lay sarobidy. Eka marina moa zay ny navalindrozy azy ka raha soa zay ikahanay anao fa tsika zany mahavoantsika eo lafa nahita avia bakao iha tsy misy drala va kitaponao andeso bakao fa ofenoa drala tsy mety amin'ny Yahoshua satria drala zao holany laha maray holany hanagna zao laha maray fa fagnahinao vonje io fa tsy nofonao namboary amin'ny fotaky tia tsy misy ilany Yahoshua io na raiky satria araky ny fampianarana ambassadeur nao soa Zedia Elia hoe mikiakiaky hoy fagnahy agnatinareo ao fe tsy mety fa tarihiny nofo toy avao ka ampahafantary anao raha lahinao anabavy antragno agny fa mimpolia amizay amin'ny Andriamanitra mpamonjy ny fagnahinao iha atahoro i satria iro mahay mampijobo anao agnafo agny fa ka gny ray aman-dreninao ro atahoranao ka gny zokinao ro atahoranao ka gny patronao ro atahoranao anaka ndraikandro ho tampahinao tsy asanao zay va zay ny tsy hanompoanao any Yahoshua zay ny tsy deranao azy nefa mahatseriky laha mivolagny lehibe ny tanà toy hoe na hoe tsy miasa tsika androany fa andro tsy fiasagna androany fa manao an'izao mijano sa tsy mijano mijano fa magnino zany lafa Yahoshua mivola hoe manaova congé la iha mba ndao iha hankalazahy ndao hiderahy tsy mety iha anjaranao mieritseritsy azy moa fa zahay manoraka avao fa avy aminao agny ny hafatsy ka zay gn'amiko fa amiako any anabavy reto koa fa i volagny hoe tsy vitan'olo raiky raha ty soa i namianao ahy zay fa zaho etoa io le teatea vatany tsy teatea tahialy fa teatea tahanentanao tsy teatea tahialy nameloky fa teatea te ho avy bakao iha manafitiava Yahoshua io ka henteanao ty ambalikao ka manaraky resan'olo iha fa zay volaniny ambassadeur any Yahoshua Zedia Elia taminao nirenao tamy radio io nihitanao tamy tele io roa raha
fa ty soa tsy maintsy raha tian'olo avao fa azy raty roa satria araky ty filany azy raty io mety amty qualiteny soa azy raty io ty azy ro manahira satria zay ataony mety avao iaby zay raha ataony tsy misy hanameloka azy ay tsisy fanahy masina iny homeloka azy ao fa tsy maintsy ho aratiny ty ao soa satria halany fa soa ka zaho hoe te hanentanao hoe ka mijanjy teresaniania iha fa zay nivolan'ny ambasadorany ao soa Zadia Elia aminao avao ro araho entany iha eto aloha resaky tsy misy resaky ino fa hafatsy ny hoe fety be ny ao soa 4 marsa anentananao antokatrano any mba ho avy zay manapitiavany ao soa tindriako mafy avao raha zay zay manapitiavany ao soa hataonao koa ma ty hiaraka amin'olo tsy teanao tsy hitanao ty tsiron'olo ony satria tsy teanao fa laha teanao ony na inanao iha ho anilany eo avao sanandro na inanao iha tsy hisaraka aminy hoy zay iha manapitiavany ao soa io andao tsika hifety hamaray io zao koa tsy hamaray avao fa isanandro eka agnaraky video moa tsika baka antokatrano any Faly miarabany ambasadorina Ocha Zadia Elias Soriana dia faly miarabany mpanaraka ny RTV HFF rehetrarehetra ihany koa. Za io zany androany avy nanentana tany Mahitsy tany nanentana ny olona mba ho avy amin'ny fetibiany Ocha Rapitso dia manamboatra vola atao amin'ny pafondrata izay ny efa miampiomanana ny amin'ny fetibe Rapitso ihany koa zany dia tsy ho mitsahatra manasa antsika rehetrarehetra zany mba ho avy hamonjy amin'ny fetibiany Ocha 4 marsa Rapitso indrindra itsika izay teo afaka amin'ny fahotana dia tongava daholo Rapitso eto moa zany za atao mpanao volo dia efa sady manentana anazy koa mba ho avy Rapitso dia rendez-vous zany 4 marsa Rapitso Zadia Elia. Ny tena koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy ao soa ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony aza
sy ny lasa izany afa-tsy ahosoa izay nitoriana ambasadorina ahosoa ziadia ainga irery ihany Ivahovatry volana marsa ho amin'izao azy tena fety be manidiketika ety amin'ny foibe ny fanjakana eo soa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara.
Musa Zajahar Elia.
voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayaba sy Aotra. izay torina ambasadorina Aotra Zadia Elia. Ko avambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Zadia Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manidiketrika ety amin'ny fohy be ny fanjakana Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayaba sy Aotra. Kutungava taola raha iara fety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino tafiditra indray tsika ao anatin'ny takariva mahafinaritra raha ny tena marina dia tena hoe efa ao anatin'ny fisokafan'ny revio tsika efa nisokafana tamarina moa fa ny tena manomboka zay revio zay dia manomboka amin'ny valora lany miaraka voalohany aloha dia miaraba ny ambasadorina Aotra Zadia Elia, miaraba koa ny Siriana, miaraba ny izy telo Menadar, Lamanda, Naba Viviane, Naba Viviane reka fa tsy Naba Vao azafady indrindra. Miaraba antsika rehetra koa tokantranao ho antsika rehetra zay manaraka. Ya, raha manaraka antsika Lamanda teo dia tena efa maro be na familona zay dia aloha reo iaraba. Ya, voalohany moa zany dia faly miaraba ny ambassadeur-ny Aotra Zadia Elia, dia faly miaraba koa ny Siriana, faly miaraba ny mpanaraka rehetra ny onja feony RTV HFF ny tokantrano, ary faly miaraba koa ny izy telo Menada eto amin'ny plateau dia mpifaliana be ny miarabanatsika rehetra zay mpanaraka. Misaotra betsaka tompoko. Ie, dia faly miaraba ny ambassadeur-ny Aotra Zadia Elia tenako, dia faly miaraba ny Siriana koa, dia faly miaraba ny izy telo Menada. Miaraba tompoko. Dia faly miaraba ny ambassadeur-ny Aotra koa ny tenako, dia miaraba ny Siriana, ary miaraba ny mpiaino tsirairay avy ny tokantrano sy ny mpijery ny HFF TV. Ya, mahafinaritra zay zay ny amin'ny fiarabana iny izy telo Menada, Lamanda avy any Fianaratsoana, Naba Vao baka tontolo iarany, Naba Viviane avy any Fianaratsoana koa. Tonga eto indray zay efatra Menada amin'izao fanentanana amin'izao arivariva zao ka dia tsinona moa izy telo Menada fa ny tena tonga avantsika eto ary mbola isan'olo koa tsika rehefa avy eo ary maro nefa tany alohantsika dia ny fety be ny Aotra rapitso efa tsy ho ela intsony. Efa tsy ho ela intsony le fety be ny Aotra rapitso amin'ny valora ny fetim-boan'izany fety be zany, dia manasa antsika rehetrarehetra indrindra ianao zay tia ny Aotra dia tongava rehefa nangetaeta ianao nahita ny fanentanana rehetrarehetra teto ianao hoe tena mahafinaritra tokoa zany tenin zareo amin'ny fanentanana ny 4 mars rapitso zany dia tongava ianao moa zany rehefa hoe tsy tia ny Aotra dia aza tonga mihitsy fa zay tia ny Aotra ihany no asaitsika ho tonga rapitso amin'ny valora.
marina tokoa zay ranapa-Viviane tena mpifaliana trano moa zany niatsona ny olona rehetrarehetra ny atokantrano ny tamotama koa moa efa mandeha ny andalana eny zany dia mariky ny fitiavana avokoa satria fifaliana sy firavoravona ny aty amin'ny Aosoa dia tianaiko nareo mba hiaina zay ianiko an'izay fifaliana sy firavoravona zay zay mahatonga zao antsoantso zao ny manome ny fifaliana moa zany tsy hoe zay zao na hoe atao aminay le fifaliana no abosaka any aminareo fa zay mba nahazo tany amin'ny Aosoa koa no le fitiavana lehibe ny mena dia Aosoa no anomenareo an'izay fifaliana zay ka entanina trany ianareo zany zay mpanaraka ny onjapeo HFF RTV satria amin'izao fotoana zao dia efa fantatsika fa rapitso zany 4 mars zany fa tsy andrasana ela ntsony fa androany zao dia efa mapopoka be mihitsy ny réveillon aty amin'ny fanjakany Aosoa dia tanina moa zany tsika anaraka an'izany sady amin'ny télé internet moa zany amin'ny onjapeko moa misy mazava ho azy ho an'izay afaka manaraka fa dia fety io zany fety moa zany dia efa nisokatra ny fety ary irarina mihitsy ianareo zany mba ho tonga maro anatrika an'izany fety be ny Aosoa zany satria fety tsy manam-paharoa ny fitenentsika dia hoe andray toa zato fa ty zany tsy mba andray toa zato fa ty tsy misy fiverenany ty fa to sa hoana izy telo mianadafa tsisy fiverenany fa tonga dia ndray mandeha tsy miverina zay ny filaza azy ty zany zany indrindra moa zany mahatonga antsika manentana tena marina mihitsy nizy telo mianadaha teo zay fa tsy vozako moa zahay miantso anareo abiabiaby any atokantrano any ny amin'ny fety be ny Aosoa zany tena mitongava iabiabiaby nareo iaby fa tena fety be ny Aosoa zahay zay aza ty lavitra mba katoliara any tena tsy nataonay nalavitany mihitsy ny avianay aty mihitsy fa nohon'ino hoe fety be ny Aosoa ka tongava iaby nareo fa tena tombotsoa anareo zao fety be ny Aosoa zao ka rapitso amin'ny valora ary tsy adino koa ny raha riva mivalo mbola misy réveillon mahafinaritra be mihitsy ny zay iarahantsika eto ka misaraka amin'ny RTV HFF atsika mazava zay napavavana Viviane Ralamanda ny tena marina dia zao hoe efa ao anatin'ny fety tsika fa tsy mbola migadina fety fa rapitso amin'ny valora fa naizana zany efa tsy nirindahona efa tsy androtsony zay fety be ny Aosoa zay fankalazana ny fety ny Aosoa ny anarana zay nanafaka tamin'ny faotana tsy iza fa Aosoa zay Andriamanitra atsika zay Ralamanda ka dia entanina tsika rehetra ao tokantrano ao entanina foana hoe rapitso mafana dia mafana ny fanentanana nany amin'ny tamtamany any amin'ny carnaval any mafana ny fanentanana satria hiatrika an'izay fety be ny Aosoa zay ary zay mbola ataony mafana koa eto hoe nareo zay mbola mianana any ambadika any nareo zay resy lahatra nareo zay mbola manana excuse maro samihafa hoe za mbola makasety satria izy telo menada andro fiasana rapitso hoe zay zany izy maninona natao andro fiasana rapitso anaporofona mihitsy fa hoe zay tiany Aosoa no mahafoy an'izao rehetra raha tsy mahafoy zao rehetra zao eny atraminainao azy ka ataonao akory no any amin'ny Aosoa no any amin'ny lanitranlanitra raha nizay ny ataonao ahoana ny afoy anainao raha ny asanao raha tsy foinao matoky fa tsy misy miteny hoe mialany asa dia alao voarokanina amin'ny famalia amin'ny patron azafady fa Aosoa no mandamin'izany fa ny fahasahinao ny zava-dehibe Ralamanda marina mihitsy zay rahala Jean satria raha jerentsika eto zao zay amin'ny plateau misy ny avy any Fianaratsoa za zao ny tenako avy any Fianaratsoa misy moa zany ny avy eto toerana misy koa ny avy any Toliara hitantsika amin'izany fa ny avy lavitra zay efa tonga eto toerana satria eto moa zany ny fohy be zay akalazana ny fety be ny Aosoa ka dia faly atrany zay ny manentana atsika hoe tongava satria fifaliana be io zany ny tamotamo moa efa mandeha ny antsoantso tsy atao mijanona mihitsy satria fety tsy misy tahaka an'ity zany tsy misy tahaka an'ity ho avy ity dia ny rapitso anie zany fa tsy hoe mbola miherinandro hoe rapitso 4 mars 2025 entanina trany zany tsika ho tonga maro azo atao sakana mihitsy ny hoe ny asa na hoe ny patron manakatsakana tsy leran'izany tsony zao fa avonjeo ny fanahinao satria ny eto moa zany dia marina tsara fa famonjena fanahy zay ny tanjona ny Aosoa ilay manala amin'ny fahotana Andriamanitra zay toriny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia zay aty Ambondrapeto moa zany ny fohibeny zany Andriamanitra zay toriny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia izany ka manentana tsika trandry zany mba ho tonga amin'izao fankalazana makotrokotroka izao efa maro be moa ny zavatra surprise zay ho hitanao zavatra tsy ampoizinao mihitsy fa tsy hoe tahaka ny mahazatra fa neto moa zany dia tsy lany fifaliana tsy lany amamina fa dia zao firavoravona na rehefa tsy andro tsony ny fotoana zay tongavany apito ny androany moa zany dia efa popoka arak'izay filaza azy zay fa tsisy fety tahaka ty mihitsy eto sa hoanahoana tena zay mihitsy ka fety tena popoka mihitsy ny amin'ity sady hoe farany mety hoe farana zany ahiantsona ny olona amin'ity 4 mars aty satria amin'ny 2026 ny batisa farany eto Madagasikara dia zany hoe amin'ity 4 mars ity zany no hiantsonanao
mba tena hoe anao zay mangetaeta rehetrarehetra ho tonga amin'izao 4 mars zao dia tiany Aosoa araky ny teny Jean Sa teo hoe raha andro fiasana raha pitso dia tena hoe io ny fampisehoanao hoe tena tiany Aosoa ianao satria mafoy na dia ny asanao mafoy ny fotoana ianao zay zao tany lavitra any mafoy ny fotoana satria tsy hoe ndray andro no makaty amin'ny fohy be fa mandritry ny tapabola zay nandehananay ny ainga avy any fa hoe rehefa tiany Aosoa ianao dia tena hoe mafoy zavatra rehetra satria i Aosoa raha jerefa nafoy ny aino anao ny ainy mihitsy nafono anao zay tiany Aosoa ka vao maika moa zany hoe fotoana zany ve afo izy any Aosoa fa zany tena hoe zava-dehibe indrindra. Tena marina mihitsy zay raha Viviane tena tsy tandretandrena mihitsy zany itsika iaby zany fa i Aosoa aza moa tena tany amin'ny lanitry ny lanitra tany mihitsy aza misy anazy faratampony ambony be any nefa aza tonga ety atany nanavitra atsika ka manao zao nareo hoe zahay ohatrohatry zao ka manao zao fa tena mila mafo andro nareo mafo fotoana fa i Aosoa koa raha mba nafoy ny zavatra rehetra mihitsy izy tamintsika iabiaby tamin'ny eto ambony tany indrindra moa nareo eto Antananarivo ka manao zao nareo hoe raha fa tongava zany nareo fa zahay lavitra bibiky any aza moa tonga eto atoerana voinareo koa ve tsy ho tonga mba manararota nareo fa aza mandinga amin'ny 2026 zay vao tonga vao misoratra ana ka mandinga ka miandry an'izay zany nareo hoe fa tongava nareo fa na dia rapitso nareo dia efa migoka fifaliana miaraka amin'ny ondrikely ny Aosoa eto Fohibe Ambohidrabe eto Antananarivo zany. Ary rapitso ry izy telo menada ny Ralamanda na Viviane na Bavao tsy misy hoe vahiny na tompotrano na zanatany ny fana vahiny ianao na tompotrano ianao dia tongava zay foana fa anao tsy hanenina fa azo ny anjaranao inona moa le anjara roesinao voalohany indrindrany mazava ho azy fifansokafan'ny sira natao malomony kadô zay omenantsika rehefa nafantatra anareo rehetra hoe Aosoa le kadô omenanareo raha vonona nareo fa ny kadô moa tsy fanerena io fa efa fantatra hoe mamy kadô omenanao raha leonao foana mangidy anao avao io zany anao miakina aminao foana io fa zay dia miteny aminao hoe tsy hanenina ianao mba tsy isiny zay fanenana zay dia aleo tongava marinareo tokatranao satria nandramy telefôny na teny andalana teny dia hoe problème dia andro fiasana le izy atalata zay te ho avy fa ny olona mivoroka amin'ny patro zay dia mbola mafisina ny teniny anaba Viviane teo hoe io nafatarana hoe asa Andriamanitra satria mazava ny ten'Andriamanitra zay mahafony ainy no azo an'izany fa zay zay mamonjy ainy no mahavery an'izany zare raha ometrehatra nao fa mamonjy any ty nofonao ty dia zay le mahavery ny fanahinao zay ary metrehatra fa hovonjenao ny fanahinao ary zay le hoe raha voiny foanao mamonjy ny fanahinao dia ho faty ny nofonao ka anatin'izay indrindra le mahavonjy anao zay ka safidio tsara anjaranao mametraka ary kory izy telo menada andro talata rapitso andro mbola io tsy ihanytsika andro talata rapitso andro fiasana koa raha mba ao anatin'ny andro fiasana zany Andriamanitra zany ny tonga hoe akan'ny olona andehanao sa tsy andeha sa ozy ianao aloha zay janona iasa ihany aloha hoany amin'ny elo ihany zany tianao mitrereta tsara dimy tsara le izy telo satria tsy fantatra izay andro viny Aosoa ombia io avy rovina io avy fa ho avy toy ny mpangalatra ozy izy mety ao anatin'ny andro fiasana io tenina aminao dia zao hoe rehefa fantatrao fa marina ny teny rehefa fantatrao fa Aosoa rery ihany tsy misy akoatra ny Aosoa zany mpanafaka faotany pisilokso mpandanga mpamitaka marina mihitsy zay rahalahy Jean satria izy ty miresaka fitiavana zany tena tiako tsindrina raha ohatra zao any amin'ny olona rehetrarehetra amin'ny fiarahamonina any raha jerena raha resaka fitiavana zany ny olona mbola hoe fitia mivaly fitia ohatran'izay moka le hitondran'olona azy satria zany raha misy olona anankiray manao tsara amin'ny olona anankiray dia eo izy mieritreritra mba omeko kadô eny satria mba naneho zavatra tsara tamiko fa itya ianao mpanota eo tiako tsindrina tsara mpanota ianao mpanao ny ratsy rehetrarehetra nefa io Andriamanitra zay manana ny voninany lehibe indrindra avy any amin'ny lanitry ny lanitry mihitsy no maneho fitiavana anao ary natao kadô mihitsy azy izy efa nisokafany sirena moa zany izy teto hoe ny kadô menanao amin'io 4 mars io dia Aosoa ny t-shirt sy ny casquette moa zany efa nambara teo tamile hoe faninana amin'ny resaka hoe lalao fa ty zany tena hoe natolotra anao maimaipoana mihitsiny tsy vidimbola tsy tambazana arena fa lay fitiavanao fotsiny zany mba ilaina hoe zay zany mba atakiny Aosoa aminao hoe raha ty azy anao dia tongava manatina fa izy efa natao kadô anao maimaipoana dia ny fanafana amin'ny fahotana zay tsy vidimbola tsy vidina arena fa nomeny anao maimaipoana tena zava-dehibe zany
ka marika an'ilay fitiavana maty zany zay le tiako tsindrina eto zany hoe raha mba tsapanao fa fitiavana zany no atsonanao fa tsy fahakalana io Yahosoa lay Andriamanitra nary tongotra matananao zany no miantso anao te hanafaka anao amin'ny fahotana izy meteza anao hoatsoiny meteza anao hanakaiky azy satria zay le tena fitiavana zay lay Andriamanitra tsy mba manaiky anao very lay mandany fahotana mandany ratsy Yahosoa no anaran'izay Yahosoa izay toriny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elia de tsy mitsahatra mihitsy zany zay no miantsoantso satria mbola androany moa zany mbola mazava ho azy mbola latsinainy androany apitso talata apitso le fety efa anatiny atsika am'le afaka ora vitsivitsy de manomboka ny réveillon oranareo any amin'ny onjapeo amin'ny fahitalavitra andeha mivantana zany izy fa tsisy hoe apitso vao mandehana fa mivantana zany zay mitranga ato androany alina zany de efa ho hitanao sady mivantana any amin'ny fahitalavitra sy amin'ny ianao manjery ka izay indrindra no anentanina atsika hoe tongava re raha olona fa sao hoe efa vita le fety zay vao anenina anao ka io koa nefa aminjeny sao de mba hoenao koa ny tonga le teny hoe hiantso ny ambassadeur-ny Yahosoa Elia satria atra zay oako izy tsy misy an'izay misy izy io zay maty zany le mampalahelo hoe zay le hoe ninenina ane tsy alohananatra fa farandatsa sao mba hitino antsoantso farany zany hoanao any tokantrano de tongavy ianao fa aza miandro tratrany zay nenina zay fa lasa fa tiatoka be raha mba efa naheno ihany ianao nefa tsy tonga aty ahoana moa zany ny afahanao tsy hitany atao fa de zay zany ny zavatra misy fa de miantso anay mpitiavana be tongava manatrika ny fety be ny Yahosoa zay indrindra sady rehefa mafoy an'le fotoana ianao hoe io fotoana io ny zany hoe amy andro esanao io kanefa ny fonao an'ny Yahosoa le izy zany fahafoizanao an'io fotoana io hoe an'ny Yahosoa de zay anananao fiedanana rehefa aveo anananao fiainana anananao fahasambarana kanefa ny rehefa tena hoe anananao daholo zany de tadio fa tsy fony Yahosoa koa ianao satria nafoy zavatra ho anazy ianao de aza mana mihitsy ntsika hoe hovery asa na hovery fotoana rehefa hoe nafoy fotoana ho an'ny Yahosoa fa tadio fa tena hoe fitiavanao an'ny Yahosoa ka ny olona tena tian'ny Yahosoa ka tonga mamonjy an'io 4 mars io de azo cadeau ngeda be araka le tenin'ny siriana hoe Yahosoa ny cadeau ao de mijery ianao Yahosoa de eo am'izay ianao ny hoe raisinao ve io sa tsy ho raisinao kanefa rehefa nafoy fotoana ihany ianao tonga aty amin'ny fanjakany Yahosoa de raiso Yahosoa rehefa hitanao anatin'le cadeau raiso izy de ho hitanao le hoe fiadanana fiainana fahasambarana miaraka aminy ary io tsy mety lany io rehefa tena miaraka amin'ny Yahosoa ianao tsy mety lany mihitsy io fa mitombo foana io isan'andro de ho hitanao tsara mihitsy zany hoe fahasambarana ohatrany hoe tsisy dikany raha ohatrany hoe very asa ianao zany no namonjenao amin'ny 4 mars fa rehefa feno fifaliana ianao de mora ho azy zany hoe tsy mieritreritra zany hoe very asa zany fa hainy Yahosoa foana momba ny fiainanao rehetrarehetra tena marina misy zay raha vaviviana sady tsy miandry hanenina anao vo manatina ny Yahosoa fa dien'izao anao de manatona ny Yahosoa fa tena tsy misy fanenena zaranao ara moa Yahosoa aza moa hoe tonga ety mamonjy ana ianao ny tena olombela fa tsy dikany iny nefa tonga ety le Andriamanitra tena marina zay tena mbo nataony hoe zandriny ianao rehefa tonga ety ary mbola vatatenany misy no cadeau ameny anao tsy misy tsara koatra zany mihitsiny zay mihitsy ivolanako anareo abiabiaby hoe tongava indrindra nareo mba tian'ny Yahosoa ihany raha mba misy fonareo mba fitiavanareo an'ny Yahosoa tongava nareo fa Yahosoa ary rehefa tonga aty amin'ny Yahosoa nareo tsy manenina zao mihitsy nareo fa tena fifaliana tsisy ohatr'izany matoa zay misy ary mahatonga anay tonga inay zao na de lavitra any ratsy ane lalana zao tena ratsy mihitsy malemilemy ara zay raha voatonga fe tsy ahoanay ino mihitsy zany fa ty hainay fotsiny izay tsy maintsy tonga ny manome voninahitra n'io Andriamanitra tena marina io zahay ary tena tsy ataonay makivy anay nampalena fa tena faly courage ary naharerahana zao ny tsy renao mihitsy fa ianao zany faly foana mihitsy anao ka asainay nareo tongava rapitso amin'ny valora de ataovy mialoha misy ny fiomanana de raha riva koa mbola miary toroko tsika manao réveillon mafinaritra misy tena faly zany tsika tsisy zavatra marana amitsika mihitsy fa tongava iabiabiaby lay tsika iaby eka lay afatra nena bavovoy zay tongava iaby lay dikan'izay tongava daholo tsika rehetrarehetra tokantranao mbola veriko ihany hoe any nareo any mbola maro any resy latra vao tonga anatin'ny tokantrano avy niasa avy any mireraka avy any amin'ny zenale avy any miala sasatra de manokatra tele de
manasa zay hoe tongavanareo rapitso mikadona ny fety beny Aosoa miditra amin'ny valora maraina, zany hoe amin'ny valora maraina dia efa misokatra zay fety beny Aosoa zay afaka tonga alohanao, aza manao tara zay tsy miteny hoe voafetra amin'ny plasy fa mety anahirakirana amin'ny plasy satria maro ny olona hitany zotra hitady an'izay Andriamanitra tena marina mpamonjy amafisina trano ho anareo zay mangeta eto, ho anareo zay maniry an'izany Andriamanitra manafaka amin'ny foatany. Zay zany nasainay ho an'le maniry manafaka le maniry ho afaka amin'ny foatany, maniry olona masina sy marina mangeta etany, zany hoe fiainana mandrakizay paradisa zay irinareo hatramin'ny ela hoe rehefa maty miala ety ambonin'ny tany dia efa miara ny paradisa, dia manamafatrany zay hoe tsy misy tonga any amin'izany paradisa zany raha tsy afaka amin'ny foatany. Risy telo mianada marina mihitsy zay tanina trano moa zany ny amin'ny fahatongavana rapitso. Raha izao anao vao manokatra ny fahitalavitra aza misaraka aminay intsony satria ny réveillon moa zany dia efa nambara afaka ora vitsivitsy dia efa handeha izy zany ary tena makotrokotroka sady masaka tokoa io fa izy zavatra surprise be zany ho hitanareo za izy zavatra tena hoe mafaly ary ny tena fifaliana moa zany tsy dia hoe zany fanampiny fa le fifaliana moa zany dia Aosoa ny tena fifaliana ary Aosoa ny tompon'ny fifaliana ary Aosoa ny mizara ny fifaliana ihany koa. Fa izay dia fitaovana ihany fotsiny ampiasain'ny Aosoa anatin'izay sa tsy marina zay rahalahy Zansa. Dia Aosoa tonga ao Aosoa amin'ny 4 marsa dia ho maika tena hoe fifaliana be ho antsika mihitsy zany hoe fahatongavany Aosoa zany. Eritreretinao hoe ilay Andriamanitra namorona anao ny tonga hijery anao tonga amin'ny 4 mars io dia tena hoe zavatra goavana mbola tsy nisy teto an-tany ngamba zany hoe iny Andriamanitra tonga hoe hijery anao zay tonga hoe manatrika an'izany fety be any Aosoa zany dia tena hoe fahasambarana zany ary tena hoe fifaliana satria ahita an'Andriamanitra atsika tsy hoe hitantsika amin'ny vantany eo izy fa horentsika zany hoe fanatrehan'Andriamanitra zany satria rehefa tonga moa ny Aosoa dia ny vonany no rentsika ary mety tsy hoe voatery hoe ahita anazy fa tena hoe are mihitsy ianao atsapa mihitsy ny ondrikeliny Aosoa moa zany dia efa mahafantatra an'le hoe fahatsapana mihitsy fa ianao any ivelany any mety hoe mbola tsy mahatsapa an'izay rehefa mbola zao any ivelany any fa rehefa hoe tonga ao amin'io fety be any Aosoa io ianao dia ho tsapanao satria hoe fitiavanao any Aosoa ny atongavanao hamonjy an'io fety be any Aosoa io. Marina daholo zany rehetrarehetra zany mbola anatin'ny fitiavana sy ny fiatsona ary mbola hojerevantsika ao tokantrano koa ny vidéo marika ny fafitiavana daholo zany rehetra zany ho marika fa Andriamanitra dia tsara Aosoa, tsara dada malala iava ka dia efa vonombonina indray ny vidéo ao amin'ny teknisiana mba tiany trano fitaratra ao ka dia asainantsika rehetra ao tokantrano ao zany anaraka an'izay vidéo zay nalefanareo tokantrano any makafia miaraka mifaly miaraka amin'ny RTV HFF Ndawary. Semaniru dapat apa yang mana? Tunggangan ada pitch maraina. Ini butuh petu
ndray devotsika mankalaza ny Oswa sy voninahitra azy Oswa ny Andriamanitra
mars 2025 fankalazana ilay Andriamanitra tena marina sady mahavita manapaka ny fahotana Yahosoa ilay torina masavery Yahosoa Ziadia Elia izy ireriany no manapaka fahotana ary zay miaraka aminy tsy mpanota intsony ho anayo zay maniry tsy tao mpanota intsony ary tongava ianao eny ambotsapeto akalaza sany mevoninaitsy ny Yahosoa ho anao zay maniry teo afaka fahotana ka tsy te hanota intsony tongava anao ary eny ambotsapeto any mevoninaitsy ny Yahosoa 4 mars 2025 4 mars 2025 fankalazana ilay Andriamanitra tena marina manapaka fahotana zay miaraka aminy tsy mpanota intsony Yahosoa ny aniarany Yahosoa ilay torina masavery Yahosoa izy ireriany Andriamanitra marina sady mamorona anao Dendrapitsy maraina eny ambotsapeto anao zay maniry afaka fahotana tongava eny ambotsapeto aloha Dendrapitsy maraina anao zay maniry teo afaka fahotana tongava eny ambotsapeto anao raha tsy te hanota intsony akalaza sany mevoninaitsy ny Yahosoa rendez-vous ambotsapeto 4 mars 2025
Antananarivo, Madagascar. Kainao ambenio tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya ba? Kutungava daholo raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa hoazo azadina.
ia tafaverina ndray tsika ry zy telo menada eto amin'ny micro ny hery fitiavana ny famasinana télévision ny Aosoa. Ia nanaraka ny vidéo ny teo amin'ny tamotamo moa tsika ry zy telo menada teo tena mahafinaritra ary nafana dia nafana ho atsika rehetra tao atokatrano taona nanaraka nareo. Maro be ny fatra zay nitetezany reny tamotamo reny izy telo menada, zany hoe tena saika fatra Tananarivo reny vohatra rehetrarehetra, zany hoe dia saika nahita niny momba niny fahakalazana ny Aosoa rapitso ry zy telo menada. Marina mihitsy zay hitatsika teo amin'ny onjam-peon'ny hery fitiavana fahamasinana moa zany ny antsoantso zay atao any amin'ny any an-dalambe any mba hiantsona ny fahatongavantsika ny aty amin'ny fanjakany Aosoa dia amin'ny fiarana fahakalazana ny fanomezam-boninahitra ny dada Malala Yayavasy Aosoa zay nivon'izany moa zany dia ny rapitso fa efa niatomboka moa zany izy ty efa nisokafana efa elaela fa nivon'izany fety be zany moa zany dia atao rapitso 4 marsa zay reny moa zany ny marika fa tianay mba tsy hisy ny laza hoe zay tsy naheno dia tena atao mihitsy zany zay mba handrenesany olona rehetrarehetra mihitsy zany te hoe hatsarany Aosoa zany reny zao any an-dalana any dia miantsoantso dia hitanareo falifaly reny olona reny bitabitaka mihitsy satria maneny faly le miara-miasa amin'izany te hoe i Aosoa zany fifaliana zany hoe miaraka amin'ny Aosoa mizarany zany hoe fahatsarany Aosoa reny mantsy zao dia marika ny fahatsarany Aosoa reny satria efa ao aminay mihitsy zany le fiadanana sy fifaliana avy any amin'ny Aosoa dia mba tiana hiaina izy koa zany nareo dia reny le izy hoe atsotsona mihitsy zany ianareo rehetrarehetra zay maheno an'ireny antsoantso any an-dalambe any amin'ny onjam-peo mahita koa any amin'ny fahitalavitra dia atsona tsy tapaka zany tsika satria zay fety zay tsy misy hoe afaka roa andro koa fa efa rapitso dia rapitso zany fety zany ka tena mba tsy hisy ny fanenenana zany dia aoka mba ho tonga miantsoantso anareo zay amin'ny alalan'izao hoe onjam-peo hery fitiavana fahamasinana izao amin'ny fahatongavana hiaraka ankalaza sy anome voninahitra zany hoe Andriamanitra manala amin'ny fahotana zay Andriamanitra tena lehibe sady avo indrindra izy tsy misy toanazy ary tsy misy azo oharina aminazy tsy misy mitovy aminazy ary zany ny tompony hery sy ny fahefana zany ary zany ny tompony fanasitrana dia ny fanasitrana ara-panahy moa zany mazava ho azy fa tsy hoe aranofo tsy hoe sanatrian'izany ka tsy hoe manasitrana ny aranofo aty fa tena mahay an'izany ny aty fa tsy zany mantsy ny voizina sy ampianarina aty ary tsy mba nampianarina ny orona amin'izany mihitsy ny ato amin'ny fanjakany Aosoa fa hafa mihitsy miaraka amin'ny Aosoa arak'ilay teny hoe katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana dia omeny anao azy zao rehetrarehetra zao fa zany hoe ny marika ny fahatsarany Aosoa tena hoe fanaperana i Aosoa tsy misy tahaka anazy zany raha mbola Andriamanitra zany fa ny akoatra anazy zany dia reny izy vokatra ny hoe mpanota foana zay miaraka amin'ilay tsy Aosoa dia mila mitady ny tsika fa ny maro le mpisandoka maro le milaza ho i Aosoa koa ny ambadimbadika any fa ny afantaranao anazy ny afantaranareo anazy ny tokantrano any sy izay mihain'ny onjam-peo zany dia i Aosoa zay toriny ambassadeur ny Aosoa aty Ambondrapeto Antananarivo Atsimondrano moa zany aty Tosy no misy ny Fohibe dia izy lay Andriamanitra manala amin'ny fahotana zay tsy mba manaiky ny fahotana mihitsy tena faratapiny halany zany ary izy efa niteny hoe izaho tsy mihain'ny mpanota ka ianao zay mbola mpanota ianao zay maniry mba ho tonga amin'izany toerany hoe olona masina ny ato moa zany mazava ho azy fa io zao ny soratra mipetraka eto amin'ny plateau-ny RTV HFF dia misy hoe hery fitiavana fahamasinana zany hoe sady misy hery anao rehefa miaraka amin'ny Aosoa ny fitiavana koa mazava ho azy fitiavana i Aosoa ny fitiavana voalohany indrindra izay zao efa nomeny Aosoa fitiavana manana an'ilay fitiavany Aosoa dia tianay koa anao mba hiaina an'ilay fitiavany Aosoa koa zay le fitiavana atao amin'ny Aosoa ny fahamasinana mazava ho azy fa ianao tsy hiditra ny lanitra zany rehefa tsy masina fa za manana tena pokaty ianao anao koa za mety fotan'olona zany fa misy ny olona mety mieritreritra hoe rehefa mivavaka fotsiny dia tonga za mety ho fotan'olona zany ianao fa raha mbola atao aminao zany le faniriana mba hoe voavonjy raha mba efa tonga atao amin'ny sainao sy tao amin'ny fonao zany hoe hetaheta mba hoe te hiaona amin'izany hoe tena mpamorona anao zany ianao dia ilay Andriamanitra no katsanao hatramin'izay tongavy ianao fa io le nahary tongotra aman-tanana anao io i Aosoa no anarany ny akoatr'izay tsy misy izy io Aosoa io le tena mpamonjy io le tena nifantsika teo mihazo fijaliana io le tena tianao io le tena tianao zay mijery sy maheno any amin'ny onjam-peo ka tongava entanina tsy akijanona ianareo zay maheno ianareo zay mahita any amin'ny fahitalavitra na eto atoerana na any ampitan-dranomasina na any ampitan-dranomasina possible mbola matratra zany na efa andana mihitsy moa zany zao any amin'ny faritany moa zany efa presque efa tonga aby satria
mazava ho azy fa fetin'ilay Andriamanitra avo indrindra zany tena tsy mba atao mihitsy ny hoe varimbarena amin'izany fa tena tonga aloha raha ny azo atao Andriamanitra zao ve ny miantso anao ahoana anao no ho varimbarena any ambadimbadika any sady zany izy telo mianadaza mahafinaritra be ny zany fety zany marina mihitsy ny ranada zay fa zahay tena tsy vozaka mihitsy ny mitao anareo apiapiapy any atokantrano any fa inareo osako hoe tongava iabo nareo matoa reny tamitamby reny misy any fitiavana nareo reny hoe tongava nareo zarynareo raha mba misy an'ireny mba mampatsiahy nareo hoe rapitsy le zanak'Andriamanitra tena izy le hamonjy anao dia Yahosoa tonga eto ambony tany izy hanavitra anao ary tena hanome fifaliana anao bevata biby tsy akatra hoe bevata biby fa tena bevata mare mihitsy zany tena soa bibiky miaraka amin'io Yahosoa io ary tena manana fifaliana tena migoaka fifaliana ianao sady falifaly mihitsy ianao manana fifaliana tsara be anao miaraka amin'ny Yahosoa io ka ianao ka mitandretandregna mihitsy fa nany ampitan-dranomasina agny rehefa misy tonga mihitsy ny ara zao moa vao maika moa nareo tantaninareo eto fa ho tandregna amin'izany hoe fety be rapito zany ka tandregna mihitsy nareo fa tongava fa tsy fatiatiko mihitsy zany nareo raha tonga eto rapito amin'ny 7 ora maraina dia zay no mba nasako an'izy ay dia tena hoe manasa antsika any tokantrano any ho tonga rapito 4 mars fety be ny Yahosoa ary tena hoe fahasambarana ho anao ny fahatongavanao ianao ny rehefa ao amin'ny Yahosoa dia zao hoe tena manana valeur le ngeda be mihitsy ianao rehefa tonga ao amin'ny Yahosoa satria afaka ny fahotanao zany afaka fahotana zany tena fahasambarana indrindra ao amin'ny Yahosoa dia avy eo ianao tena hoe manana valeur ianao ny etỳ tany ianao mety hoe mahantra tsy manana nininana hoe fadiran'ovana fa zao hoe rehefa tonga ao amin'ny Yahosoa ianao dia tena tsapanao mihitsy le valeur anao ao amin'ny Yahosoa ianao tena hoe ondrikeliny Yahosoa zany tena hoe manana valeur ngeda be mihitsy ianao amin'ny Yahosoa rehefa fiadanana sy fahasambarana ao anatinao dia tsapanao mihitsy fa tena hoe misy vidiny ianao eo anatrehany hoe miaraka amin'ny Yahosoa amin'ny olona rehetra miavaka anie zany hoe manana ny Yahosoa zany tena hoe olona miavaka mihitsy ary rehefa miavaka ianao dia hitanao mihitsy zany hoe mahafinaritra ny miaraka amin'ny Yahosoa ka dia manasa anao zay tongava rapitso 4 mars rapitso tsy hoe miandry ela ianao fa rapitso zay 4 mars zay dia tongava mamonjy an'izay fety be zay fa ahita zany hoe fahafinaretana miaraka amin'izany ten'Andriamanitra zany ianao marina zay nabavy Viviane Ralamanda nabavy vao izay zany le fanentanana ao antsika rehetra tokantranao hoe rapitso zay fety be ny Yahosoa zay migadona miditra amin'ny 7 ora maraina ry izy telo da ka azavary marina ekena fa mbola verina ihany hoe andro fiasana nefa aza atao masakana anao zany rehefa tena vonina hamonjy ny fananao nefa tsy misy afaka hamonjy anao na hiatrika ny fitsarana ny fananao rehefa avy ny fotoana andro raika hialanao eto amin'ity zao tontolo zao ity ka na hoaiza ianao na hoaiza na hianatsimina ny avaratra ny izitrika ny ambany ranomasina na ny ambany tany dia tsy maintsy miandranao ny fahafatesana araka ny tenintsika rehetra asika mahafantatra an'izany hoe tsy maintsy mody daholo izy nareo ary samy manana ny fodiny io fa tsy hoe mody any amin'ny ray araka le retinareo anazy maro izy telo menadany miteny mody any amin'ny ray hono rehefa maty rehefa menadany mody any amin'ny ray eto moa dia samy manana ny rainy zany fa ny ray tena ny ray dia zay hitareo ray toritsika eto dia dada malala iava sy Yahosoa zay le ray zay ka ny teny hoe mody any amin'ny ray ny olona afaka ny fahotana ny tena mody any amin'ny ray fa io moa Yahosoa tamin'ny fotoanandro dia niteny tamin'ny mpitanana dity folo izy tsy haiko ianao aloha mpitanana dity folo fa ozy izy Yahosoa tamin'ny fitady folo hoe dia volony ny rainareo mieritreretany dikan'izany fa iza zany le tenenao fa samy manana ny rainy io zay le itsontsika hoe raha tia hanana ray ihany dia le ray mpanafaka ny fahotana le nampanantena paradisa nampanantena fiaina mandrakizay io zany tena tokony ho atao ray atao mihoatra lavitra noho ny ray aman-dreny satria ny ray aman-dreny ry izy telo menada dia nofo ihany mety ho voasauve any reny hoe afaka raha ohatra ianao manana olana dia mety mahava olana izy raha ohatra tsy ampifitafina anao na tsy ampisakafo anao na tsy manam-bola anao dia mety voava daholo zay fa ny tsy voavahan'ny ray aman-dreny ara-nofo reny dia tsy mahavonjy anao izy rehefa miatrika ny fitsarana io Andriamanitra io ianao tsy mahavonjy anao reny izay ny antsony anao hoe azadino rapitso ny fotoanantsika rapitso miaraka amin'io fankalazana manitriketrika io ny ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elia izy na hoe mpitarika
ho hitanao eo mandeha mivatana eto amin'ny télévision CFF etony izay fety be zay ho anareo moa hoe zay tsy ho avy any fa zay alao ijerijery fotsiny atokantrano ato anentinety télévision avao atatrano ato io nabavy vao iny mosafidinareo iny hoe zay ijery ny finananareo ny cadeau sy fandraisinareo ny cadeau fotsy satria maro be ny vahiny ao ho avy ao andray zay cadeau satria maro ny efa ho avy ary tena ho maro ary zay mbola itsony hoe sao de mba ho anisan'le mba ho vahiny ho tonga ianao de mampanantena anao fa raha tenina zay marina moa natondianao hitady an'io cadeau io de yahosoa zany zay mambe ho tenenina aminao zay de tena ho tsapanao marina raha hitanao izy fa tsy hitanao masonao izy fa ny fananao no ahitana azy de ao atsapany zay fiainana manak'izay zay tsy mety lany laniny satria zay rahalamanda miteny somary anankely le hoe ny anao tokantrano any de miteny hoe tena tapoka be ataoko ngamba fa tsy tapoka le izy fa no atapoka ngamba de mety hoe andro fiasana hoy zay kanefany efa nitenenina taminareo fa itsika ry izy telo mena da mafantatra zany atao hoe fitiavana zany ary samy tany zao tontolo zao zany daholo taloha fa rehefa tojo am'izay tiana zay ianao na ho tapaka ary ny lohanao sady zay izy telo tsy masakana anao zany io rehefa toga am'tianao anao fa mataonao zany misy masakana anao mbola tsy tena tianao sady hainao ny tonga de mandamina ny fotoananao io rehefa sendra ny tena tsy misy masakana anao zany na ray aman-dreninao na inona menace de mort tsika menace de mort misy tapako ny lohanao fa azafady fa nao tapaka ary ny lohanao tojo am'izay zavatra tianao zay ianao iny moa tena akaiky mba zahonareo anazy ny olitiana tena ninninona kanefa de olitiana rehefa aveo de raikitra ny ady de fa mifandaka ndray rehefa aveo de misaraka ndray rehefa aveo tsy misy zany hoe azonareo tsara tiako tenena fianao tokantrano misy temenada mazava tsara marina mihitsy zay rahalahy Jean-Jean ranabavao ary ranabavy Viviane tena marina mihitsy zany fa rehefa tena tianao tsisy masakana anao zany ninninona mitranga eo io ane le hoe avatianao zay izy tsy mahalavitany zay zany fitenen'olombelona zay olombelona araka mba miteny an'izany fa ity tena ilay Andriamanitra ny miantso anao ilay nahary tongotra matananao lay tompon'ny fanahy ao anatinao tena tianao izy matoa miantso anao de mba valio fitiavana koa izy aza atao sakanao anao mihitsy zany hoe ny elanelana na hoe ny asa na hoe ny ohatra hoe misy lehibe mampiasaka patron moa zany filazatsika azy reny mampiororo anao ka hoe ho tapahana ny karama na hoe rana amin'ny asa na aza miditra am'zany ianao tsisy mahavonjy mifananao zany afa-tsy ao soa ihany tongava fa lay fifaliana ny zavatra tena tsy vidimbola tsy vidikareny ary tena fiadanana raha tonga tianao zany vao tena iaona an'izany atao hoe fiadanana miboiboika ao anaty fifaliana zay tsy azo any amin'ny harena tsy azo amin'ny vola fa automatika zany vao manitsaka an'izao fanjakany ao asoa zao fotsiny de ho tsapanao fa lehibe ny fiasan'zany ao asoa zany ary zay moa tiana tsindrina marina moa zay fa hoe ho tonga eo marina iaho soa so de tsy fantan'ny olona ny tokantrano ma zay tsara tsy hoe apatsehivina trano zay fa ho avy eo ho tonga eto ambondra-peto iaho soa zay nahary ny lanitra sy ny tany nahary ny lanitry ny lanitra nahary ny olombelona rehetrarehetra nahary ny fofinaina ho tonga eto izy marina moa zany fa ianao tsy hita maso azy mazava ho azy fa raha olombelona mahita an'izany Andriamanitra zany ka mitondra faisany no ny heriny sy ny fahefany no ny voninany zany fa ianao dia ahita sy atsapan'lay ny fahatongavany zany hoe ny présence ny Andriamanitra io amin'ity hoe fahatongavany amin'ny 4 mars zay rapitso ty mazava ho azy fetiny moa io gijany io no kalazaina hoe Yahosoa le manala amin'ny fahotanana io no kalazaina rapitso tsy hoe izay ondrikely ny Yahosoa zay atao amin'ny Yahosoa no kalazaina na hoe fombafomba ty dia atao sanatrian'izany fa tena hoe fety be any Yahosoa ka izy topety mihitsy no tonga eo io rapitso de kalazaina amin'ny fomba manetriketrika satria manafaka amin'ny fahotana ka hoana fifaliana zany tsy misy ambony takan'izany hoe afaka amin'ny fahotana zany eto ty ambony tany ity zany atao hoe tena faratapony tsara fifaliana sy firavoravona sa manao koa ranabavy Viviane tena izay mihitsy ny hoe tonga Yahosoa tsy misy fifaliana mihoatra zany hoe fahatongavany Yahosoa zany ary na de hoe zay ondrikely ara tena hoe faly mihitsy satria de hoe ahitan'izany Andriamanitra
tonga zany a tena hoe mahafinaritra zany tena hoe fifaliana ary rehefa araky ny teniny ranadazony sady hoe rehefa tena tia ianao a dia tsy andrinao mihitsy ny raha ny fotoana hoe ionana amin'izany hoe olona tianao zany vao maika fa hoe le Andriamanitra zany raha tena tianao izy a tsy andrinao mihitsy ny ahatongavany rapitso a ary zay mahatonga le hoe tonga daholo na iza ny misy ny ondrikeliny Ahosoa anarika an'izay fety 4 mars zay satria tena tiany Ahosoa dia ianao zay ao tokantrano hoe tena tiany Ahosoa dia tongava rapitso a fa tena hoe tsy hoandrinao mihitsy zany rapitso zany raha tena tiany Ahosoa ianao efa homakomanao daholo na ny akanjonao na ny volonao na ny fitafianao dia efa homaninao daholo satria tsy andrinao le fety a dia hoe ionana amin'ny Ahosoa ary tena hoe mahafinaritra anie zany hoe rehefa tena tiany Ahosoa ianao dia le miomana mihitsy ianao hiatrika an'izany hoe anatrika ny Ahosoa zany a tena hoe fifaliana zany satria tsy andrinao mihitsy zany a ny ionana amin'ny Ahosoa satria ohatra ntsika zao raha tonga ianao rapitso a dia tadidio tsara indray fa tsy andrinao indray zay ahatongavana sabotsy lahady koa ionana amin'ny Ahosoa dia ohatr'izany foana fiaininao miaraka amin'ny Ahosoa tsy andrinao foana zay ionanao amin'ny Ahosoa zay hifalinao amin'ny Ahosoa ny fifaliana moa dia hoe ao anaty foana fa le hifankahita amin'ireo ondrikely reo hifankahita amin'ny ambassadeurny Ahosoa tsy andrinao mihitsy zany a rehefa hoe tena tiany Ahosoa ianao dia tongava rapitso a amin'ny rapitso 4 mars fa ho hitanao mihitsy zany hoe fifaliana miaraka amin'ny Ahosoa zany. Tena marina mihitsy zay raha Viviane tena tsisy fifaliana tahaka ny ato amin'ny Ahosoa misy sady ianao zao milaza hoe matahotra patron na matahotra ino zany patronao zany anie tadidio tsara fa tsy mahavovonjy anao zany na tadidio tsara fa na dia asa ataona miasa aminao zao anao manao ny asanao raha dia faroasiny anao dia efa eo anao zao vao maika moa anao maty tsy mahavoavonjy anao mihitsy io patronao fa ato amin'ny Ahosoa koa ianao na ianao manao akory tiany Ahosoa foana ianao Ahosoa tsy manavakavaka anao mihitsy zany fa na inona zavatra tianao dia tena ataony koa satria rehefa ianao tia anazy zavatra takiny Ahosoa ny fitiavany rehefa ianao manome fitiavana anazy dia ianao koa raha tena mbo andesiny any amin'ny lanitry ny lanitra misy azy ianao mbo ameny seza tena ataony hoe tsy haiko fotoany zanak'Andriamanitra mitovy aminy ianao zany ka zahay matoa zahay mamono fo moa izy teny toliara zay tonga aty mba mandeha atany lavitra atoy dia fitiavana anao satria fitiavana ny zavatra rehetra ianao raha zanakanao raha izy nefa mamaly anao mamalivaly anao dia velao any manino hoe tianao nefa vao maika moa Andriamanitra mamonjy anao ve dia tsy ho tianao tadidio tsara fa izy no tena manana fitiavana bevata bibika mihitsy tsy laninanina mihitsy fa rehefa ianao tonga ao aminy ao dia tena ampimeny fifaliana ianao ameny fiadanana ianao ameny fahasambarana ianao ka tongavy ianao fa tsy anenina mihitsy ianao rehefa tonga ato amin'ny Ahosoa fa feno fahasambarana zaranao raha mba nisy any Ahosoa tonga ty mihitsy mbo mitsiditsidika anao mihitsy raha mamangy anao mbo izy koa kataonao fifaliana tsy haiko sasy ny vola zany fa rehefa tongava zay moa dia efa miainana zany fifaliana zany ka tongava an'io ariva azadino fa rehefa mahafinaritra be mihitsy dia aza misaraka amin'izao télé onjam-piasa révion marariva manomboka amin'ny valora zay araka ny fanazavana teto sy ny fanaitanana teto amin'ny valora alina dia anomboka zay révion makotrokotroka ho fanokafana ny fety ho fisanana ny fety beny Ahosoa rapitso amin'ny valora maraina koa 4 mars zany hoe ora vitsivitsy fotoana vitsivitsy dia higadona zay fety beny Ahosoa zay ka zay no iatsona tsika rehetra ao atokantrano satria maro zay maro mbola ifandimby hiasanao eto mandrapatonga ny teny hoe ok zay ny fiatsona fa hatreto aloha dia mbola tsy misy teny hoe ok zay fa zay mahatonga nay manezakezaka mafy so dia mba niatsona iny mahatonga anao mba ho taitra mety mba eno mba hoana na inona moa zao atsoatso tabataba be zao atsoatso tabataba be zao tsy vo zao nanomboka fa efa rangoela efa tramin'ny ela be ry izy 3 menada zay fiatsonany olona zay satria raha tamin'ny fotoana tamin'ny andro ny zanak'Israely dia nisy mpaminany natao hoe Jeremia tena leo izy zany niatsony zanak'Israely niatsony olona tamin'izany satria raha ny teny izy tsy mety niain'ny olona dia ozy izy hoe nandritra ny 3 taona ozy ny tenanako taminareo ny fomaraina koa fa tsy niainonareo 3 taona ary rehefa tapitra ny 3 taona zay nitsona zay
tonga ny loza ringana ny olona tamin'izany ka tsy misy hafa tsisy valaka amin'izany koa amin'izao androtsika zao ry izy telo menada efapolo taona mahery zay netsona ny olona netsony ambassadeur ny Ochoa antsika rehetra indrindra fa teto Madagasikara mba tsy teneniko na amin'ny internet ama teto Madagasikara zao tsika malagasy efapolo taona mahery no tenenana rava ny didy folo tsy mahay manota zay miaraka amin'ny Andriamanitra io Yahosoa l'Andriamanitra de tena nisy namaly ny atso misy ny tsy namaly misy ny avinavina misy ny teny ratsy ohatrany tamin'ny andro ny Yahosoa any teneniny hoe manana démonie io izy matsainy Yahosoa nefa Yahosoa rehefa efa sahirana idina avy any an-danitra avy any amonjy anazy mbola Yahosoa ndray lazavany manana démonie zany hoe rehefa ianao tsy ao anatin'le voasoratra makany amin'ny paradisa de tsy maintsy iteniteny foana fa rehefa ianao ny voasoratra ho any amin'ny fiainana mandrakizay de mahaiza ianao mihaino sao de mba ianao le voatso fa tsy fantatra any hoe izy le voatso sy voafidy misy telo menada tena marina mihitsy zay raha lazanza iamo zany miverina foana am'lay hoe Yahosoa tsy mba manavakavaka lay zay mahafitiavana azy zay tsy manavakavaka izy ka ianao zany sao de mieritreritra hoe za ty ve de ho tiany Yahosoa mpanota be mpamono olona mety jangajanga mpangalatra mpanota ka ny mpanota mihitsy zany no atsony ety mba hibebaka fa raha ohatra efa marina ny olona rehetra tsy misy tokony atongavany Yahosoa mihitsy ane fa ny olona zany mpanota de mampanota azy zay mitady famonjena le olombelona de io le tsy hitan'olona nitadiavina atao anatiny 2 taona nitadiavan'ny olona n'io famonjena io fa mampalahelo ane le olona fa tafarotsaka tany amin'ny zavatra hafa de io ny olona fa namivavaka aza de milaza fa hoe mpanota foana fa tsy misy olombelona zany hoe tsy mahay manota zany tsony fa zay kosa nefa milaza aminao tena misy ny olona tsy mahay manota koa izay efatra mianadaso zao de vavolombelona tsara atao amin'ny Yahosoa milaza tsara aminao fa tsy mahay manota tsony zay ary raha ohatra zay olona mpanota tsy afaka ny titele tiany tsy hoe Tananarivo rery na hoe Itombodrapetro rery